Hallelujah, hallelujah. Andriamanitra raina tsara indrindra. Saotra anao lehibe indrindra natratra an'izao maraina vaovao izao indray. Saotra amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Saotra Jesosy ao nanomezanao anay indray ity maraina vaovao indray ity. Narovanao nandritra n'iny tontolo alina iny. Ka sitraka indrindra Tompo. Diraiko ny anaranao. Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny Tompo be voninahitra. Tsy miova ho maso izay ny mandrakizay. Halleluja, manantona anao isaotra anao Jesosy. Manantona midera anao Jesosy. Manantona manome voninahitra anao Jesosy amin'izao maraina izao. Mangataka sady ny fanatrehanao Jesosy. Mangataka sady ny fanatrehanao Dada. Natrika an'izao fotoana izao ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka ilay Tompo ny Tompo. Ilay tsy miova ho maso sy ny mandrakizay. Halleluja. Halleluja. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, misaotra anao lehibe indrindra natratra an'izao maraina vaovao izao indray. Misaotra Jesosy ao fa nomenao fofinaina. Misaotra Jesosy ao narovanao tamin'ny loza maro samihafa. Misaotra nomenao torimaso mamy ka hatratra an'izao maraina izao indray. Ka sitraka indrindra Jesosy ao. Diraiko ny anaranao ka lazaiko ny anaranao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Tompo be voninahitra, Tompo mahery. Halleluja. Tonga midera mankalaza anao a Jesosy eo. Isaorako anao satria nomenao fofinaina indray aho. Isaorako anao satria nomenao aina vaovao indray aho. Saotra Jesosy eo. Saotra Jesosy eo. Saotra fa mahagaga ianao. Saotra fa Tompo ianao. Saotra fa mahery ianao. Halleluja. Ianao ilay miaro anay ao anatin'ny problema, ao anatin'ny ady. Misaotra anao izay Jesosy ao. Mbola nomenao fofinaina izay. Saotra Tompo. Ianao ilay mamposaka ny masoandro, ny volana aminay isan'andro isan'andro. Ianao ilay mamindra fo aminay. Tirainay ny anaranao Jesosy. Tirainay ny anaranao ilay mahery Jesosy. Tompo any amin'ny avo indrindra ianao. Tompo mahagaga ianao. Ianao ilay mahiny zavatra rehetra. Izay rehetra tsy fantatra olombelona dia ianao atao. Misaotra anao fa tsisy Andriamanitra tahaka anao. Misaotra anao a Jesosy fa tsisy Tompo tahaka anao. Ianao ilay nahary an'izao rehetra izao. Ianao ilay nampisy anay. Oh, misaotra Jesosy. Misaotra fa velombelona ny fananay manana anao. Misaotra Jesosy fa feno hery izay miaraka aminao. Halleluja. Saotra Tompo malala fa mbola ny fitiavanao sy ny famindram-ponao isan'andro mampijoro anay. Diraiko ny anaranao ka lazaiko ny anaranao Tompo. Eny Tompo malala. Saorako anao ihany koa ny arovanao ny ankohonako. Narovanao isan'andro izy ireo, nomenao ny ambiampy, narovanao miloza maro samihafa. Ka vaovao tsara foana ny henonay dia isaorana ny anaranao izany Tompo. Satria ny tananao mahery no miaro anay. Misaotra anao a Jesosy. Mankalaza anao a Jesosy malala. Tsisy Andriamanitra tahaka anao. Tsisy Andriamanitra tahaka anao, ilay Andriamanitra Israely.
Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. O Jesosy eo, tsara ny miankina aminao, tsara ny miaraka aminao Jesosy eo. Izany misaorana eny anaranao. Tombo akany amin'iza moa zay? Iza no antsoina, iza no indraindray nefa tsy anao irery ihany lay mahery ianao. Atahorany fahavalonay. Isaotra anao zay Tompo. Mbola nahatratra nyty volana Desambra ty isaorana eny anaranao zany Tompo. Misaotra nanomezanao ny zanakao lay tokanao faty isolo anay. Misaotra Jesosy nanomezanao anay fifaliana, fiadanana, nanomezanao anay hery sy tanjaka. Misaotra Jesosy eo. Misaotra fa tsisy tahaka anao. Misaotra fa tsisy toanao Jesosy eo. Lay Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Ko raiso ny fisaorana zay entinay, raiso ny fiderana omenay. Anao Tompo malalo. Ho voninahitry ny anaranao. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany zay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Misaotra anao zay Tompo. Mankalaza anao Tompo. Saotra dera laza voninahitra anao rery ihany. Alleluia. Amen. Amen. Ngataka ny fanahy masina atsika. Fanahy masina mahery. Lay fanahy mpitaridalana, lay fanahy mpanoro lalana, lay fanahy mampibebaka. Izy no mibebaka ao atsika, misy zavatra tsy tadiditsika. Dia izy mampatsiahy atsika. Ngataka ny fanahy fiton'Andriamanitra ihany koa tsika meno atsika. Angataka ihany koa tsika mba ho fenoy fanahy masina hery vaovao. Satria ny fanahy masina no mameno atsika. Ny fanahy masina no mamelombelona ny aim-panahy atsika. Ary angataka ny fanahy masina atsika mba hifantoka tsara ihany koa. Ka ny fanahy masina no ampifandray ny fanahy atsika amin'ny fanahin'ny Tompo. Amen. Alohan'izay dia maka tenin'Andriamanitra atsika. Ao amin'ny Isaia 1:12. Isaia 1:12. Alleluia. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Anaran'i Jesosy. Ny amin'ny famonjena ataon'ilay solofon'i Davida sy ny hira fidirana tao amin'izany. Ary hisy solofo mitsimoka eo amin'ny fototry Jese. Ary hisy mitrembona avy eo amin'ny fakany. Ary ny fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, ny fanahin'ny fanoloran-tsaina sy ny faherezana, ny fanahin'ny fahalalana sy ny fahatahorana ny Tompo. Ary hoanitra kasitrahana aminy ny fahatahorana any Tompo. Ka tsy hitsara araka ny hitany masony izy, na ampiaiky araka ny reny sofiny. Amen. Eto dia miteny fanahy fiton'Andriamanitra izy. Misy raha vakintsika io dia misy fitony ilay fanahy Andriamanitra zay eo anoloan'ny seza fiandrianana. Raha mamaky ny Apokalipsy 4:4 dia manambara ny fanahy fiton'Andriamanitra. Amen. Ary mbola io no ambarany eto io. Dia ny fanahy mahery satria raha mamaky koa tsika ny Timoty 1 angamba zay milaza hoe tsy nomeko fanahy osa ianareo fa fanahy mahery. Fanahy mahery aray dia ny fanahy ny fahendrena,
fanahy ny fahazavan-tsaina, fanahy ny fanoran-tsaina, fanahy ny fahirezana, fanahy ny fahalalana ary ny fanahy fatahoran'Andriamanitra. Ireo zany le fanahy fiton'Andriamanitra. Dia hivavaka antsika mbola isy fotoana ihany koa tondrana an'izay fanazavana izay hoe fanahy fito, fanahy iray ihany fa le fomba fiasany eo amin'ny fiainantsika no mizarazara. Halleluja. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra mbola manantona anao zay amin'izao alina izao Jesosy amin'izao maraina izao manantona anao, mangataka ny herinao, mangataka ny herin'ny fanainao masina ameno anay, ny herin'ny fanainao masina hidina eto, ny herin'ny fanainao masina hirotsaka eto. Fanahy masinao milanao izahay, fanahy masinao mangeta entanao izahay, mainanao zay fanahy masinao. Raha lavitra anao zay tsy mahavita na inona na inona, raha lavitra anao zay tsy mahay manao na inona na inona, milanao fanahy masinao hanatrika an'izao fotoan'izao, milanao fanahy masinao hidina eto, milanao fanahy masina hiaraka amiko eto, mangeta entanao mainanao milanao avy fanahy masinao, avy milanao avy fanahy masinao, mainanao fanahy masinao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao fanahy masinao. Azaveranao rery azaveranao rery fa milanao fanahy masinao. Feno herinindray raha reraka, raha kivy, raha osa, mila ny herinao, mila ilay fanahy fito avy aminao fanahy masinao. Rotsaho aminay ny herinao Jesosy, arotsaho aminay ny herin'ny fanainao masina Tompo. Dia ilay fanahy fito avy any aminao Tompo malaro, hitaridalana anay, hanitsy anay, hampianatra anay indrindra amin'izao vaninandro farany izao Jesosy. Milanao zay fanahy masina, milanao zay ameno anay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Meo fanahy mahery izahay satria tsy nomenao fanahy osa Tompo. Meo fanahy ny fahendreny izay, fanahy ny fahalalana, fanoloran-tsaina, fanahy ny fahazavan-tsaina, fanahy fatahorana anao, fanahy ny faherezana. Milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, mila ny herinao. Avy fanahy masinao, avy fanahy masinao, avy fa mangeta entanao, avy fa mainanao, avy fa milanao, milanao fanahy masinao, milanao fanahy masinao. Mila hery avy aminao fanahy masinao, mila hery avy aminao fanahy masinao, mila hery avy aminao fanahy masinao. Avy midina manatreha, avy midina mamenoa, avy fanahy masinao, avy fa mainanao hiteny aminay indray ianao mity androandroany ity, ameno anay indray ianao fanahy masinao. Oh halleluja. Mitady ianao zay fanahy masinao, velombelomy izay fanahy masinao, velombelomy ny fo amam-pananay, velombelomy izay fanahy masinao. Mila ny fahafenonao zay, mila ny fahafenonao zay fanahy masinao. Azaveranao maina izay amin'izao maraina voavomenao anay izao. Mila hery avy aminao zay, mila hery avy aminao zay fanahy masinao, satria ny hery avy aminao mampandresy anay, ny hery avy aminao mampijoro anay. Avy fanahy masinao, hafanao indray zay, hafanao indray zay fanahy masinao, hafanao indray zay. Meo hery vaovavy aminao zay, meo hery vaovavy aminao zay fanahy masinao. Dia misaotra anao indrindra Tompo, misaotra fanahy masinao efa eto ianao. Halleluja, amen. Mbola mifangatana ny fanahy masina zay antsika. Angatana ny fanahy masina, mbola vakitsika ny Korinthiana voalohany. Korinthiana voalohany toko faha 4:10.
Kortiana voalohany toko 412 andininy voalohany. Kortiana voalohany toko 12 zafady andininy voalohany ka hatramin'ny 13. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fanomezam-pahasoavana samihafa ary ny amin'ny zava-panahy rahalahy dia tsy tiako tsy ho fantatrareo. Fantatrareo fa fony jentilisa ianareo dia nentina tany amin'ny sampy moana araka izay nitaomana anareo. Ko mampafantatra anareo aho fa tsy misy olona mpitenen'ny fanahin'Andriamanitra ka manao hoe voaozina Jesosy, ary tsy misy mahay manaiky hoe Jesosy ny tompo raha tsy amin'ny fanahy masina. Zarazarainao samihafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray ihany, ary zarazarainao samihafa ny fanompoana nefa ny tompo dia iray ihany, ary zarazarainao samihafa ny asa nefa Andriamanitra dia iray ihany izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra, ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny fanahy ahasoa, fa ny anankiray nomeny fanahy teny fahendrena ary ny anankiray teny fahalalana araka izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray finoana amin'izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana ho anty manasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany, ary ny anankiray ny manao fahagagana, ary ny anankiray ny maminany, ary ny anankiray ny mahafantatra fanahy samihafa, ary ny anankiray ny miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray ny mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetra ireo dia asan'ny fanahy iray ihany, zarazaraino ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Fa tahaka ny tena iray ihany anefa maro no momba ny tena, ary ireo rehetra momba ny tena ireo na dia maro aza dia tena iray ihany, dia tahaka izany koa Kristy. Fa fanahy iray ihany no nanaova batisa antsika rehetra ho tena iray, na jiosy na jentilisa na andevo na tsy andevo, ary isika rehetra dia efa nampisotroina ny fanahy iray. Amen. Halleluja. Hitantsika zany ireo fanahy ireo fanomezam-pahasoavana izay omeny Tompo atsika, izay iray ihany fa zarazaraina samihafa araka ny voalazany teo. Dia angataka atsika mba ho fenoan'ny Tompo, ianao mahalala izay etaetanao, ianao mahafantatra izay irinao hoe inona no angatanao ny Tompo ho fenoin'i Jesosy. Fa Jesosy anie izay mangataka ho izy dia omeny, efa tsika mangataka dia omeny. Efa tsika miteny an'i Jesosy hoe za Jesosy mila fanahy fahendrena fa tsy manam-pahendrena, za Jesosy mila fanahy fahagagana, za Jesosy mila fanahy fanasitrana. Manome Jesosy araka izay lazaintsika, araka izay tenenitsika no tanterahany. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika mangataka ilay fanomezam-pahasoavana mba hameno atsika. Amen. Iny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ao, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka, indreto izay mandoa alika eto anatrehanao Tompo, tsy mendrika izahay dia olona tsinitsinina Tompo, kanefa kosa Tompo ianao dia nilaza amin'ny teninao fa izay mangataka dia omena. Eto izay Jesosy dia mangataka ny fanomezam-pahasoavana avy aminao, dia ilay fiasan'ny fanahy eo amin'ny fiainanay, satria manoloana an'izao zavatsarotra, manoloana an'izao andro faran'izao Jesosy dia ilainay ilay fanahinao mahery, ilainay ilay fanomezam-pahasoavana avy aminao Jesosy eo, ary hotsaho aminay, ameno anay Tompo, feno izahay mangetaheta Jesosy ny fanahy ny fahendrena, ny finoana, ny fanahy ny fanasitranana, mangetaheta ny fanahy ahasoa izay omenao anay, mangetaheta Jesosy eo, omeo ahy Tompo araka izay mahatsara anay, araka izay mety aminay, ilay fanahy mandika teny, ilay fanahy
La fanahy mahalala ny fanahy samihafa fenao iaho fanahy masonao mila an'izany aho fanahy masonao satria ilaiko zany Jesosy aho ilaiko hoentiko mandeha hoentiko mamindra Jesosy aho fa raha ny heriko tsy mahavita raha ny fahalalako tsy mahafantatra ny ninona aho fa ny fanahinao no mitarika anay ny fanahinao masina no mampafantatra anay Tompo fenao izay le fanomezam-pahasoavana avy aminao fenao izay le fanomezam-pahasoavana avy aminao ameno anay anenika anay haleluya saotra fanahy masinao amen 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 mbola mifangatahany fanahy masina ihany tsika Galatiana 5:5 andininy 12 angatahantsika le vokatry ny fanahy masina satria maro fa manana ny vokatry ny fanahy masina io tsika haleluya mandeha foana tsika amin'ny nofo be manompo antompo tsika sady mandeha ara-nofo fatatsika fa ny Jaona 4:4 dia milaza izy hoe Andriamanitra hoy izy dia fanahy raha nanantona izy amin'ilay vehivavy Samaritana iny vehivavy iny tsy nahalala an Jesosy hoe izy lay Jesosy zay andrasana vao avy amen ao fomba fiteny nahalalany hoe izy lay Mesia dia hitatsika fa le vehivavy hoe mivavaka amin'ity tendrombohitra ty izy zahay fa izy ao izy ianao le tendrombohitra tsy inona fa le fiangonana izany hoe nisy toerana zany fivavahana andehanan'ny Jiosy dia hivavaka tamin'izany fotoana izany haleluya dia izy le fiangonana ankehitriny hoe misy trano andehanana any am-piangonana kanefa hoy izy Jesosy tonga ankehitriny hoy izy ny tena mpivavaka nefa izy ankehitriny tasy vakiko le izy mba tsy teniteny zava-poana eto haleluya Jesosy zany ny teny mihitsy hoe tonga hoy izy ankehitriny raha ny tena mpivavaka hoy izy dia hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana hoy raha vehivavy tamin'ny 9:10 tomboko hitako fa mpaminany ianao nrazantsika mivavaka teto amin'ny tendrombohitra ty fa ianareo kosa milaza fa ny Jerosalema tokony hivavahana nisy tamin'izany fotoana zany tendrombohitra andeha hivavaka dia avy eo ny Jerosalema hoy Jesosy tamin'ny raha vehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny iray satria nisy mandeha ny tendrombohitra toerana fahivavahana Jerosalema dia ankehitriny le fiangonana ny tranom-piangonana dia hoy izy Jesosy ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo izay kosa mivavaka amin'izay fantatray satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena dia misy zany mivavaka fotsiny nefa tsy fantatriny dia mandeha izay le hoe mivavaka fotsiny izy amin'ny fahazarana mivavaka fotsiny izy ara-nofo be mandeha fotsiny am-piangonana na mandeha mamonjy fitoerana hivavahana kanefa mandeha fotsiny fa juste présence fa tsy misy fifandraisana amin'ny tompo ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo izy izay kosa mivavaka amin'izay fantatray satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena mila fantatsika le Jesosy hivavahantsika mila fantatsika hoe iza marina Jesosy hivavahako io fa avy ny andro izy sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana izay le izy raha ny tena mpivavaka hoy izy Jesosy raha tena mpivavaka tsika dia aoka tsika hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy satria Andriamanitra dia fanahy teneniny hoe petit f sy ny fahamarinana mandeha amin'ny fahamarinana dia ny fanahinao mifandray amin'ny fanahin'Andriamanitra fa ny ray koa mitady ny mpivavaka amin'ny ho tahaka izany izay zany le mpivavaka takiany tompo Andriamanitra dia fanahy satria Andriamanitra fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana tsy maintsy obligatoire tsy maintsy tsika ihany malala rehefa tsy manatrika fanahy masina dia maina tsika
satria Andriamanitra fanahy izy. Ka indraindray tsika fa mandeha ohatra ka hoe mandeha fotsiny tsika fa hoe juste hoe andeha tsisy fanahy masina maina, tsisy relation amin'ny fanahy masina. Amen. De tsy miaino Andriamanitra, tsy miaino satria izy fanahy. Ianao koa zany mila connecte amin'ny fanahy masina sady mandeha amin'ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra. De raha vao mivavaka anao de mifandray amin'ny Tompo satria ianao matahotra azy. De zay le fanahinao mifandray amin'ny Jesosy. Vakiko ny Galatiana 5:12. Fa ny vokatry ny fanahy kosa de fitiavana, fifaliana, fiadanana, reo le fahamarinana. Fandehananao amin'ny fahamarinana maro tsy voatanisa eto fa zay voatony eto misy sivy izy eto. Ny fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, falemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany fa izay ny Kristy Jesosy de efa nanombo ny nofony zay le izy. Zany hoe olona mandeha araka ny fanahinao de ny nofonao efa nombonao. Ny nofonao mila efa tsy hita mba amin'ny faniriany sy ny filany tamiazy fijaliana. Ny filany nofo, ny etraketraky ny nofo, ny faniriany nofo. Halleluja. Efa namenao an Jesosy zany, efa noentinao miazo fijaliana. Jesosy nanombo ny nofo no fanavotana atsika. Fa atsika ihany koa mila manombo ny nofontsika. Halleluja. Manombo ny nofontsika, ny faniriantsika, ny filantsika miazo fijalian Jesosy. Ina ny filany nofo, fijangajangana, fivarotantena, zavatra ilain'le nofonao. De ny fandrian'ny nofo, ina ny fandrian'ny nofo, indraindray tsika nakarena be. Raha tany amin'ny tsy fahalalana de ohatra zany mitsy, za de zao no ataoko. Hanao trano de zao nambady de aveo vita, hitanao manao revigatra reny, nefa tsy fatatsika ny afaka 1 minitra. Amen. Zay le maniry zavatra, le nofo benao maniry zavatra le ahoana moa zany, le zavatra hitanao hoe zavatry ny tany. De izay rehetrarehetra zay mila ombotsika miazo fijalian Jesosy satria Jesosy ihany malala zay tondrany atsika. Mahasoa atsika izy omeny atsika, tsy mahasoa atsika izy de zay anjara omeny atsika ifalia atsika. Ny nofontsika zany mila efa hoe an Jesosy. Ny nofontsika de tsy mila misy faniriana, misy réaction, misy zavatra hoe mbola hoe iritsika mihoatra ny Jesosy. Amen. Izay le manombo ny nofontsika atsika. Halleluja. Fa raha mahasoa atsika izy de omeny Jesosy atsika. Fa ny vokatry ny fanahy kosa izy de fitiavana. De mila hita amintsika fitiavana, mila hita amintsika ny fifaliana. Tsika tsy afaka andeha tsika hoe ilaza hoe mana fanahy masina nefa tsika tsy mana fifaliana akory. Fifaliana eto tsy fifalian'izao tontolo zao. Fifalian'izao tontolo zao de le misy fandihizana, misy fiaraha-misakafo. Ny fifalian'izao tontolo zao de le mandeha tsangatsangana makany amin'ny plazy. Ny fifalian'izao tontolo zao reny foana le fiarahana, le misy ahoana moa le zako anazy hoe misy zavatra hoe mahafinaritra foana zany de iny vao feno falifaly, zay vao falifaly. Amen. Miaraka amin'ny olon-tiana de iny vao feno fifaliana. Ny amin'ny Jesosy tsy zany. Ny amin'ny Jesosy feno fifaliana foana ianao na tsy mihinana. Amin'ny Jesosy feno fifaliana foana ianao na de hoe irery. Zay le fifaliana avy amin'ny fanahy masina miavaka. Na de ao anatin'ny olana feno fifaliana tsy hita eny aminao zany hoe fahoriana zany. Amen. Mila hita amintsika zany reo vokatra reo. Raha atsika le zavatra ohatry zany ihany tsika vao falifaly de mila mandiny tena atsika amin'izay. Misy hoe miaraka amin'ny ihany de tena mahatsiaro falifaly. Efa eo ihany de falifaly. De tsy metimety ny ianao zany hoe raha vao ohatra ka hoe
ohatra raisiko ohatra zao ohatra za zany tsy mahajanona mipetraka irery fa tsy maintsy mila olona vao zay falifaly vao zay hoe mahita hoe fifaliana. Au contraire an'izay amin'ny Jesosy. Alléluia. Na halan'olo anao na tsisy pity anao feno fifaliana foana. Na manana na tsisy anao na ohatrina vola sisa aminao na tsisy na zéro mifaly anao. Zay le olo ny fanahy masina, olo manana ny fanahy, fitiavana efa fantatsika. Fitiavana tsy mirehireh, le fitiavana tsy mialina, tsy mihatsara velatsia. Zay voalazany ao amin'ny Korinthiana voalohany toko 13:10 dia ny fiadanana. Fiadanana mitovitovy amin'ny fifaliana ihany le fiadanana. Ao anatin'ny fonao ao feno fiadanam-po. Tsisy tebiteby. Fiadanana ihany koa tsy afaka miaraka amin'ny tahotra. Raha olo tahotra ianao misy zavatra kely matahotra, misy problème kely matahotra, dia tsy afaka mitoetra ilay fiadanana satria Jesosy ihany ireo, Jesosy ilay fifaliana, Jesosy ny fiadanana, Jesosy ny fitiavana. Ka Jesosy tsy afaka hipetraka ao raha tsika mbola manana ayahy, tebiteby, tahotra, ireo mifanohitra amin'io fiadanana io. Ny fiadanana atao hitoetra amiko sy aminao. Faharipo, maharipo ianao, mandefitra. Fahamoram-panahy, mora fanahy. Jesosy dia olona mora fanahy. Na dia nesona, nankalana, nenjena, na teny ratsy ny olona azy dia izy dia olona tsotra, olona mora fanahy. Tsy le olona hoe mora le misandrotra, mora mitabataba. Non, mbola tsy ao le fanahy masina amin'izany. Raha ianao tonga dia nerveuse be ireny, mbola tsy ao anatintsika le fahamoram-panahy, fahalemem-panahy, olona malemy fanahy, afaka iresahana, afaka ifanarahana, fahononam-po, mionona amin'izay ananantsika. Tsy misy lalàna manohitra izany. Amen. Izany hoe mila mahafantatra antsika ny toetra antsika. Mila fantatsika ny toetra antsika hoe manana n'ity vokatra ny fanahy ity ve aho. Izy ny tena Andriamanitra raha misy izy melaka ny takolaka reo akavanana, omeo koa ny takolaka antsika kavia. Izay le fahamoram-panahy, fahalemem-panahy. Alléluia. Angataka antsika ny vokatry ny fanahy masina, omeny Jesosy antsika. Mba handeha araka n'io tsika. Io rehefa angatana dia mitoetra ao anatsika dia mila mandeha araka ny vokatry n'io tsika. Tsy hoe androany ihany fa isan'andro mandra-pialatsika amin'ity tany ity. Mila antsika manana an'io. Raha ohatra ka tsy manana anankiray amin'io tsika dia mangataka amin'ny Tompo ao fenoiny. Alléluia. Favaka ty. Andriamanitra tsara indrindra ho. Reto izay Tompo malala mbola mangataka ilay vokatry ny fanahy masina avy aminao. Nangataka izay tao ny fanahy masina. Ankehitriny izay Tompo dia mitady vokatra avy amin'ny fanahinao, ameno anay Jesosy. Mba ho hita aminay ilay vokatra Jesosy. Andeha araka ny fitiavanao izay fifaliana, faharipo, fiadanana, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa. Fenoy izay Tompo. Fenoy vokatry ny fanahy masina sivy izay. Ary tsy androany ihany Jesosy ao, fa mandritra ny androm-piainana rehetra. Mba tena ho hita aminay ilay vokatry ny fanahy masina Jesosy. Na mandeha na mitoetra na aiza misy anay. Olo ny fanahy izay fa tsy ondeha ara-nofo be izay Tompo. Ampianaro izay. Ampianaro izay Jesosy, ampianaro izay fanahy masina. Meo le vokatry ny fanahy masina sivy Jesosy. Meo le vokatry ny fanahy masina sivy Dado. Fenoy Tompo. Na dia izay mankahala manenjika ho tiaviko Jesosy. Na dia izay tsy tia ahy ho tiaviko Jesosy. Indraindray sarotra aminay izany manatanteraka an'izany Jesosy. Indraindray izay mamaly, indraindray izay manome tsiny, indraindray izay mifosa, indraindray izay manaratsy satria tsy zakanay ny teny renay. Jesosy ampianaro izay angina, ampianaro izay hietry, ampianaro izay Jesosy hanana ny vokatry ny fanahy masina.
Haleluia. Meo a Jesosy fa tena ilainay zany tompo malalo, satria maro izay mangataka ny fanahy masina, mireaction fotsiny, animation amin'ny herin'ny fanahinao masina, nefa ny vokatra tsy hita aminay, nefa ny vokatra vao miala am-piangonana izay de tsy hita aminay zany fa ny fiainanay fiainana ranofo be. Ampianaro izay tompo, ampianaro izay tompo malalo, andeha araka ny vokatry ny fanahinao masina, de misaotra fanahy masina, misaotra fanahy masina, misaotra fa mameno anay. Amen, amen. Vakitsika eo ambony eo andiny fa 4:10 Galatiana 5:4-4:20 ka hatramin'ny 2:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao: tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo, tandre mifandrao mifandringana. Fa hoy izaho, mandehana araka ny fanahy, dia tsy tanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa mba tsy ahazoanareo manao izay zavatra tianareo. Fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, mazava ny tenin'Andriamanitra. Ary mifanohitra izy roa, mifanohitra reo. Mifanohitra reo. Tsy afaka hitentsika hoe manana fanahy masina nefa tsika mandeha ara-nofo. Haleluia. Za tsy nanomana an'izao teny zao fa zay tarihin'ny fanahy masina eto, mba tsy ahazoanareo manao izay zavatra tianareo, mba tsy ahazoanareo izy hanao izay zavatra tianareo. Satria izy ny tenin'Andriamanitra tsy nitiantsika tsony ny atao fa nitiany Jesosy. De raha mbola nofo no mibaiko atsika, de izay tiantsika no ataontsika. Fa rehefa fanahy masina mitarika atsika, tsy nitiako no ataoko. Ny tiany izao tontolo izao, ny tiany olona de zavatra le maderadera, zavatra malazalaza, zavatra misy olona maromaro, misy ohatra izay foana zany ny zavatra hita hoe nofo raha vao mibaiko, na ao ny fitsiriritana zavatra hitanao eny, tsiritinao de izay tiany nofonao, izay tianao. Ohatra raisiko ohatra hoe fitafiana, de mandany vola ianao sy ny sisa, ny sakafo, de izay tianao. Fa rehefa Jesosy fanahy masina anatinao, de Jesosy no mibaiko anao, fanahy masina mitarika anao. Haleluia. Misy ny zavatra tsy tianao, tsy ekenao, fa rehefa miteny Jesosy de manaiky ianao. Amen. Zavatra tseritseretin'olona, izany ny fitarihan'ny fanahy masina. Zavatra tseritseretin'olona zay mahatonga reny mpanompon'Andriamanitra reny, raha tena mpanompon'Andriamanitra marina matoky, raha mpanompon'Andriamanitra tena mandeha fahamarinana. Haleluia. De au contraire ny zavatra ataon'olona, satria izay ny fihevitro izy Andriamanitra tsy mba fihevitrareo. Amen. Indrindray miavaka amin'ny zavatra ataon'olona, ny zavatra ataony tsy arakaraka hoe ny sitrapony. Indrindray hoe inviten'olona izy makany any am-fiangonana, inviten'olona misy fanasana, rehefa Jesosy non, tsy mahazo mandeha de tsy mandeha. De na misy olona ohatra hoe mandefa mesazy aminazy ka tsy valiana, de mety hoe Jesosy miteny hoe non, aza valiana io. Haleluia. Izay le fiasan'ny fanahy, tsy fiasan'ny olombelona. Ary matetika misaraka amin'olona izy ireny, satria fanahy masina mibaiko azy. Amen. Matetika mitokana foana izy ireny, satria izay le fiasan'ny nofo sy ny fanahy mifanohitra ro tsy afaka miaraka. Ka rehefa ny tompo miteny azy, raha makatoy ianao de mihaino izy. Amen. Fa raha tarihin'ny fanahy ianareo de tsy mba ambany lalàna. Tsy ambany lalàna. Raha fanahy masina mitarika atsika, ahoana moa ambany lalàna? Le lalàn'olombelona. Marobe le lalàn'olombelona.
be dia be ny lalàna petraka. Ohatra fotsiny zao tsy lalàna izy fa automatique ohatra zao ny raisiko ohatra zao ny olona rehetra rehefa fety, rehefa misy fety dia misotro toaka, rehefa fety dia mandeha mitsangatsangana sisa. Ianao nefa efa tariny fanahy masina, tsy ambanin'izay intsony ianao, tsy fehezin'izay intsony ianao, tsy andeha indray ianao andeha mbola hisotro toaka hiaraka amin'ireo satria fety ny andro. Na tonga ny réveillon, tonga ny Noël, andeha higalabona anao fety be, tonga zao ny Noël, ny Krismasy hatramin'ny olona mbola tsy nandray an'i Jesosy mankalaza Krismasy, mankalaza fety, mankalaza ny Noël io, dia inona ny ataon'izy ireo ny 24 iny mamy dia hoe mankalaza Noël hono zareo. Tsy nisy zany papa Noël zany tamin'ny avitaiza zany fa fankalazana Andriamanitra ny masoandro, ka ny kristianina tsy mankalaza ilay andro ny hoe Andriamanitrantsika tsy Andriamanitra ny masoandro. Feno efa manomana sakafo be, efa manomana toaka be hitsenan'ilay Krismasy. Zany hoe ny Krismasy ny kristianina. Ka izay zany hoe ianao tsy ambanin'ny lalàna, tsy ambanin'izay intsony ianao, fa ny fanahy masina mibaiko anao. Izay zao sahalan'ny hoe fombafomba efa hita hoe fataon'olona dia manaraka an'izay daholo ny olona. Rehefa fety dia tsy maintsy mandeha any amin'ny coiffure, rehefa fety dia tsy maintsy manao makiazy, rehefa fety dia tsy maintsy misy akanjo vaovao. Fa rehefa ianao ambanin'ny lalàna, ambanin'ny fanahy masina mitarika anao, tsy fehezin'izany intsony ianao, mbo andeha hanaraka an'izany no. Dia ny lalàna sahalan'ny lalàna mipetraka ilay izy, ohatran'ny hoe automatique ny olona rehetra manao ilay izy. Ohatra ilay fitafiana ivelany, ohatra ilay zipo ny vehivavy manao robe, nataonao robe hatramin'ny andron'i Jesosy Kristy teo mbo, dia fatatsika moa manao an'ireny foana izy. Fa rehefa taty aoriana zany ny vehivavy, raha mamaky tsika misy documentaire zay, tsy tadidiko ilay jerena an'ilay izy any amin'ny YouTube, nomen'ilay mpanompon'Andriamanitra zay hoe tamin'ny taona fahafiro izy, ny vehivavy izy dia nanao robe, dia rehefa tonga ilay nisy lalàna hoe mitovy ny zon'ny vehivavy sy ny lehilahy, ilay izy efa fandriky ny devoly fa apiditra ny vehivavy ianao pataloha. Tsy tadidiko taona fahafiro nomeny iny. Dia tena ampidirina ponja tamin'izany fotoana izany ny vehivavy tratra manao pataloha. Fa rehefa namoaka napiditra lalàna amin'izay ilay Satana, amin'ny alalan'ireny mpitondra ireny moa zany anaovany an'ireny hoe manao réunion izy ireo dia mivoaka amin'izay lalàna teoriana hoe afaka fa mitovy zo ny vehivavy sy ny lehilahy, afaka manao pataloha ny vehivavy. Dia tamin'izay izy nanomboka nanao pataloha ny vehivavy. Nefa hoy izay dia abomination, zany hoe fahavitavitana atren'Andriamanitra satria ny vehivavy tsy natao hanao pataloha. Alleluia. Dia nanaraka an'iny daholo amin'izay ny aty aoriana amin'izay. Dia hany izay miverina amin'izay fatao taloha amin'izay dia ohatran'ny hoe hafahafa zany ny fijenin'olona hoe vehivavy, satria efa zatra ilay vehivavy manao pataloha. Hitantsika ilay fandriky ny Satana. Dia tsika nefa tsy ambanin'izay lalàna zay, tsy terena io ianao fa afaka anao lavaka dia tsy manao an'ireny intsony amenna. Zay ianao hoe tsy ambanin'ny lalàna intsony ianao. Ny olona mety ahitanao ohatran'ny hoe bizarre ianao, hafahafa koa teo izy nahandro. Zao afaka omaly zay rahavavy zay tenena zay vehivavy zay tenena, anao tsy mangatsiaka izy manao zipo, no tsy mangatsiaka na mafana ho aza. Amen. Satria efa zatra ilay vehivavy manao pataloha. Ianao tsy ambanin'izany intsony, tsy fehezin'izany intsony. Alleluia. Ka any raha vao
manaraka ohatra hoe manaraka an' Jesosy ianao dia tarian'ilay fanahy masina dia zay toko hoe hafa ny fitarian'ny fanahy masina. Hafa ilay fitarian'ny fanahy masina dia gaga ny olona rehetra. Efa ianao satria ilay zavatra ety amin'izao tontolo izao ty dia zavatra ohatra hoe miray daholo samy hoe manao an'iny daholo. Na gaga ny olona ohatra ianao tsy manao ravaka intsony, tsy manao an'ireny beauté ireny intsony dia izy olona aiza koa izy vehivavy tsinao. Nefa ilay izy fandrika ny Satana. Ka ianao tsy ambanin'izay intsony dia tsy manaraka an'izay. Tsy fehezan'izay intsony ianao, tsy fehezan'izao tontolo izao ty ianao. Alleluia. Fa miariaro izy ny asan'ny nofo dia izao fijangajangana, fahalotona, fijejojoana, fanompoan-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafonafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamoana, filalaovan-dratsy, ary ny toy izany izay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra. Mazava ilay tenin'Andriamanitra, tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra antsika. Hivavaka antsika dia toherintsika ireo asan'ny nofo ireo. Toherintsika ny asan'ny nofo. Amen. Alohan'ny bebahantsika. Jesosy hoe androany aho dia misaraka amin'ny asan'ny nofo rehetra. Mila teneninao, mila tononinao dia arahinao. Tsy hoe mivavaka ianao nefa tsy arahinao, fa toherinao dia manomboka izao alainao ny lista. Inona Jesosy mbola tsy tohitrako? Inona zavatra mbola miverimberina amiko? Ity asan'ny nofo ity mbola mangeja Jesosy. Androany misaraka amin'ny ohatra fijejojoana. Androany misaraka amin'ny olona mijejojejo tsy mandova ny lanitra. Mijejojejo amin'ny fiteny, fihetsika, fitafy, be fijejojejoana. Misy olona jejojejo na miresaka. Misaraka olona ahoana izany? Na miteny fotsiny izy na miresaka fotsiny izy dia misy amboamboarina ny fiteny, misy tonation sy ny sisa. Efa misy zavatra ao izany tsiriritan'olona anazy na miresaka. Izay zavatra izay dia efa fijejojejoana ny tenin'Andriamanitra. Ny fihetsika na mandeha amboamboarina ny fandeha. Ny fitafy moa dia efa fantatsika. Ireo asan'ny nofo ireo. Fijangajangana efa fantatsika. Fahalotoana, maloto amin'ny fiteny. Misy efa tsika fa mandray Jesosy mbola ratsy fiteny, ratsy fihevitra. Misy fihevitra maloto, misy fiteny maloto avoaka ny vavantsika. Hoy tsika hoe misangisangy. Misy le sangisangy le ny olona miteny hoe misangisangy, fomba fiteny sangisangy. Tsika rehefa amin'ny Jesosy tsy sangisangy intsony. Matotra tsika rehefa amin'ny Jesosy. Nahita tsika Jesosy ny sangisangy. Da tsika le plan divoly amin'izao. Izay mamitaka olona tanora maro, mamitaka olona maro. Sangisangy. Tsy avy amin'Andriamanitra izany. Tsika afaka maka ohatra. Ohatra alaitsika ohatra. Fa le manao sangisangy non tsy azo atao. Sangisangy miditra milainga aby ireny sangisangy ireny raha tsika tsy mahafehy. Raha tsika tsy mitandrina, mila matotra tsika. Matotra tsika rehefa ao amin'i Jesosy. Tsisy sangisangy izany. Nisy fotoana izao ny sangisangy amin'izay. Tsika afaka milalao amin'ilay zaza. Afaka miresaka amin'ilay zaza. Fa tandremo ilay teny alohan'ny ny vavantsika nefa rehefa avy eo. Tsy fetsy ilay Satana. Fetsy. Indray mandeha ny sangisangy amin'izay zazakely izay. Dia sangisangy dia izy zany tsy eo izy tsy dia hiala satria izy miasa. Dia misangisangy aminazy dia izy misy saka ambadika rindana jereo. Nefa tsisy saka akory. Hitantsika miditra milainga ilay izy. Mila mitandrina tsika zany amin'ilay sangisangy ataotsika. Fanompoan-tsampy. Manompy sampy. Manompy sampy efa fantatsika hoe misy zavatra tiantsika mihoatra an'Andriamanitra efa sampy izay. Ohatra tia tendan-kanina tsika efa sampy izay.
tia mijery télé tsika maraina ziskariva ny andro sampy zay. Halleluja. Fotoanatsika lanitsika amin'ny zavatra hafa dia efa sampytsika zay. Izany hoe aoka tsisy zavatra hafa ao anatin'ny fotsika ao na masotsika jerentsika na ny tongotritsika misy zavatra tiatsika mandeha amin'ny toerany foana tsika isaky misy fety lasatsika misy fety lasatsika. Amen. Efa sampytsika zay. Amen. Tsy voatery sary vongana ihany ny sampy. Dia manaraka fanaovana ody ratsy, ny milala ody, manao fanafody gasy, manao fanafody mamonjy ambiasa, mivavaka nefa mbola mandeha manompo mandeha manao fanafody. Misy ohatr' izany mihitsy makany am-piangonana izy fa le fanafody ampiasaina andeha hanapotika fiangonana. Dia inona ny ataony rehefa miditra am-piangonana mampikorotana amin'izay nataony rehefa izy miditra amin'ny fiangonana fiaraha-mivavaka mikorotana le fiaraha-mivavaka ao. Rehefa olona manao izay dia alao lavitra. Misy zavatra ampiasaina ao. Iraka. Izany hoe iraka ny satana zany hitrany akany am-piangonana hanimba napotika fiangonana. Maro izy ireo manao an'izany. Mila mitandrina antsika dia mivavaka be izy. Mivavaka be. Fa mandehanany any an-tranony. Hitanao ny fiainany tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Fandrafiana. Fandrafy miady. Le adiady tsy avy amin'i Jesosy. Zay taoko rehefa misy ny fiaraha-mivavaka misy ady ao. Aleo misitaka lavitra aleo na mangina anao tsy miteny. Satria efa tafiditra ao zay le esprit. Efa tafiditra ao zay le iraky ny fahavalo. Amen. Anakorotana. Ka raha ianao le mpanakorotana mitady ady sy ny sisa resadresaka, ialao. Mila ilatsika zany. Ireo zavatra tanisanareo amintsika vonandray an' Jesosy reto tokony fa zao vanandro tsika zao tsy tokony fahita amintsika intsony reto. Tsy tokony hita amintsika intsony satria début niveau reto. Le voalohany nandraisantsika an' Jesosy zany hoe première niveau. Première niveau reto tokony fa tsy hita amintsika intsony. Fandrafiana, fifampiandanina. Miandany zahay anianina, zahay anianina. Paul dia niteny an'izay. Nareo izy mbola misotro ronono izy. Dia miteny hoe zahay any Silasy, zahay any Paul, zahay anianina. Zay ny groupianina zay an'izao. Olona afaka atsika ao amin'i Jesosy. Izay le hoe tsy anaram-piangonana intsony na anarany dadabe na anaran'iza intsony hidirantsika amin'ny lanitra. Ohatra mamako ny papako pastera, zahay FLM. Tsy manaraka olona tsika, tsy rentsony lasa sampytsika izy amin'izay fotoana izay. Ametehitra amin'ireny tsika mena. Fa Jesosy no lalana, Jesosy no izy no iandanitsika, iankinantsika. Amen. Ka raha tsika mbola anatin'izay mila ilatsika. Olona afaka tsika libra amin'i Jesosy. Raha ny fotoana zao, ho avy ane fotoana tsisy na fiangonana tsy afaka hivavaka, ho avy ny fotoana tsisy intsony atsotsika na mpanompon'Andriamanitra, ho avy ny fotoana na telefona tsy afaka ampiasaina, hiandany amin'izy amin'izay ianao. Ho aiza? Izay ampianarantsika Jesosy, dian'izao tsika miankina amin'i Jesosy, dian'izao zatra mivavaka irery. Amen. Na dia hoe le nofonao reraka, misy andraindray reraka dia forseko le nofo ty. Raha tsy matotra n'ity nofo ty tsika, tsy mahavita. Izay ilaitsika ny fanahy masina, satria fanahy masina manombo anio. Zay tonga antsika mivavaka anataka ny fanahy masina. Ty nofo ty mitaky antsika hatory, ty nofo ty surtout la vao tsika miasa be dia reraka. Tsy vita amin'izay le fivavahana. Zay mahatonga le nofo tsy afaka miaraka reo. Tsy afaka miaraka mihitsy. Raha tsika mbola tia vola hoe anao asa be satria mila vola be, tsy afaka hivavaka mihitsy ka 5 minutes vavaka ataontsika dia vita. Ka zay mampifanohitra azy. Satria tsy ambanin'ireo tsony ianao.
zay le hoe ambany lalàna, ambany le fitiavam-bola. Tianao le vola mihoatra an' Jesosy, de voagejan'le asa ianao. Tsy ambanin'ireo tsony tsika. Ka na omeny Jesosy $100 tsika, omeny Jesosy $150, $200 mifaly amin'izay satria zay le hoe fahononam-po, fiononam-po. Mahay mionona amin'izay rehetra omeny Jesosy. Ny olona mety gaga hoe le olona zatra mikarama $300 satria le mbola le faniriany mangeja. Tsy ratsy le izy, za tsy mandany le izy, tsy mandatsika miasa. Fa zay le filan'ny nofo satria na da za tsy maintsy mikarama $400. $400 zay tia aprimiko anaovako trano, le manao revigadra tia anaovako an'izao nefa tsy fantatsika ny afaka 3 minitra. Tsy fantatsika na hatratra an'le zay fotoana za zao amin'ny taonao avy zao ny ataoko zao. Tsy fantatrao ny afaka 2 segondra. Zay le fanirian'ny nofo zay. Amen. Le mifanohy am'le vokatry ny fanahy teo manko izy. Fa rehefa anao le fanahy masina mibaiko anao ary anao tsy ambanin'ireo tsony, mifaly aminao am'izay omeny Jesosy anao. Omenao zay sahaza. Ny fifalianao dia eo amin'ny fanatrian'ny Tompo, zay le fifaliana tsara indrindra. Ny fifalian'izao tsony zao le tantarako tao. Any amin'ny boîte de nuit, mandehandeha mitsangatsangana, mba mitsangatsangana koa indraindray. Fa vidinao lafo ny fotoana laninao iny. Un jour ho tadidinao le fotoana rehetra laninao amin'ny zavatra tsisy dikany. Amen. Olianao tady an' Jesosy andro manala, lany fotoana mandeha any amin'ny plage, mandeha tsangatsangana, lany resaka, lany amin'ny telefona. Amen. Lany amin'ny fitadiavam-bola tsisy vola. Ho avy ny fotoana na vola eo tsy hisy. Ho avy ny fotoana hoe vola $, efa miakatra sazy eo tsy hisy. Amen. Na io vola $, eo tsy hivoaka. Amen. Ho hitatsika zany fa mbola tsy tonga moa Jesosy. Raha tonga Jesosy mba miakatra atsika rehetra. Amen. Zay ny faniriana. Alleluia. Ao ka atsika tsy ho matimatin'ireo rehetrarehetra reo satria fanompoan-tsampy. Omeny Jesosy 24 heures zao ianao alamino ny programanao. 24 heures eto a Jesosy zao ny ataoko. Raha ny tokony izy ataonao bebe kokoa ny an' Jesosy satria izy no manome fofinaina atsika. Raha miala amintsika ny fofinaina ty vita. Zava-pona ty nofo fatesantsika ty nofo. Ilaitsika mihinana, ilaitsika manana trano, ilaitsika ampy. Raha tian' Jesosy hanana ny ambiampitsika manana. Fa raha izy Jesosy etreto aloha zay anjaranao vita. An' Jesosy ny sisa io tsy azakazahantsika raha tsika tena hoe ao am' Jesosy, tsy miazakazaka amin'io tsika. Halleluia. Fa raha io ny azakazahantsika, sasatra tsika reraka. Amen. Nisy zay ranadà zay ny tena zaho izy moa tsy malala tsy menatsiny fa andraisako ohatra le izy. Zaho rehefa mahazo vola be tonga de miaiky n'olona rehetra, tonga de na ny olo tsy manome vola re ho hitany tsara, de tena hoe anao trano be, anao tôbilo, manao revigadra. Sahira amizay hatramin'izao mitady an'le vola foana, andevozin'le vola, le devoly fetsy. Amen. Mivavaka ho azy. Haintsika mivavaka reno rehetra voafatotra. Tsika tsy ambanin'ireo tsony. Amen. Ao koa tsy ho sambitsika zany izy fotoananao laninao amin'ny asa nefa fotoana omenao an' Jesosy tsy foinao. Eo le tsy fahafoizanao fotoana. Efa sampy zany. Efa sampy anao. Ny fotoana atsika alamino le fotoana. Amen. Fanaovanao ratsy fandrafiana, fifandirana ady lahy, fifandirana moa dia ady ihany koa. Fandrafiana teo
Mifandina efa niteniko teo le hoe ao am-piangonana misy fandrafina, misy tsy fakatiavana, misy adiady, mivavaka manao aleloia amen ianao. Nefa misy olona nanao misy olona halanao, misy olona mbola tsy namelanao heloka. Tsika ihany mamono ny tenatsika, tsika ihany mamono ny fanahintsika. Tsika zao tsy mamela helok'olona. Iza no very any amin'ny helo laha tonga Jesosy na miala amin'ny tany iza? Jesosy no? Tsika no ivery. Tsika no manao dingana. Tsika no manantona an'ilay olona za mifona fa nananala helo aminao. Ndrendray tsika mifona molotry tsika fa anatin'ny fotsika mbo misy olona anatsika alahelo. Raha mbola misy olona nalatsika alahelo dia averao aloha le vavaka ataotsika, lasa tsika manantona an'ilay olo. Amen. Vitaintsika aloha zay tsika vao mitady an Jesosy. Za raha ohatra exemple raisiko zany zao moa zany le zavatra iainako ny tantarako. Ohatra alohan zao ohatra anao fifadikana de regleko aloha izay zavatra rehetra. Regleko aloha de aveo miditra fifadiakana. Raha misy zavatra ohatra misy olona ohatra vitako na resaka ohatra hiditra ohatra par exemple raha ohatra ka hoe hiditra faravola regleko reo rehetra reo. Vita reglena reo miditra fanatrehan'ny tompo. Satria tsy tiako hoe elengelena ao anatin'le izy. Eny afaka ohatra mety hoe raha ohatra ka tsisy problème zany hoe na de hoe ao anatin'le fin de mois afaka manome tompotranao se to vita. Fa raha ohatra ka hoe fantatrao hisy problème tsy zavatra ty mbola tsy reglé ty problème ty. Ina moa zany? Na misy olana kely zany ohatra hoe zavatra ilay hoe ahoana moa nazavaiko anazy de mila vitainao iny aloha de calme anao amizay miditra fanatrehan'ny tompo. Fa andeha hitokana nefa ianao manana alahelo amin'olona, andeha hitokana nefa ianao misy olona tsy vitanao reglena le problème-nao am'le olona. Regleo aloha zay araka ny teninao matio zay ianao vao manatona ny tompo matio toko fainy. Amen. Adilahy fantatsika moa zany hoe miady misipa, miady lehilahy, fiafonafonana, olona miafonafona, olona mitovitovy amin'ny olona jejojejo fihetsika, olona mietraketraka. Tsy tokony hita amintsika intsony zany reo. Fifampiandanina, fisarahana, fitokoana, tsy tokotoko zahay mitovitovy amin'ny fifampiandanina ihany, mitovitovy hoe zahay anianina. Ohatra zao zahay any Ravalomanana, zahay any iza koa le ity Andry Rajoelina. Fialonana, fahamamoana, filalaovan-dratsy. Toy izany izay lazaiko aminareo teo tahaka ny voalazako fahiny koa fa izay manao zany tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra. Raha misy amintsika reo dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra tsika. Hivavaka tsika, ho ren'ny saintsika reo, toerintsika reo, lavintsika reo. Amen. Jesosy manomboka zao misaraka amin'ny fijejojejoana. Zay zany hovantsika azy. Haleloia. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Andriamanitra tompo mpanjaka lehibe. Jesosy eninay zany teninao zany satria miteny ianao lay teny. Jesosy anao io teny io fa tsy ahy. Eto Jesosy satria nazaho anatiny. Sao de mbola misy nofo manjaka ty anatiko. Sao de mbola misy nofo mipoitra ty anatiko Jesosy indraindray miseho. Mbola tsy maty le nofonay. Jesosy eto de mirenonse eto anatrehanao. Eto anatrehan'ny anjelinao. Tompo malalo. Misaraka amin'ny fijejojejonao manomboka zao Jesosy. Misaraka amin'ny fijangajangana Jesosy manomboka zao. Misaraka amin'ny fahalotona, misaraka amin'ny fanompoatsampy, misaraka amin'ny fanaovana ody ratsy, misaraka amin'ny fandrafina, misaraka amin'ny fifandirana, fifampandanina, adilahy, fandrafina, misaraka amin'ny fiafonafonana, misaraka amin'ny fisarana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy. Haleluia. Amen.
misaraka amin'ireo aho Jesosy manomboka zao aho Jesosy misaraka amin'ny asa nofo fa ny asanao no ataoko, ny fanahinao no mitarika ahy, ny fanahinao no mameno ahy Jesosy, ataovy babo ny fanahy ahy Jesosy, ataovy babo ny fanahinao masina ahy Jesosy, fanahinao masina ny tarika ahy, fa ny nofo dia hisaraka amiko. Haleluia, misaotra Jesosy. Amen. Amen. Ifona atsika amin'izao fotoana izao, tsika ifona amin'ny Jesosy. Izay rehetra hitanao na ny nofinao nanjaka, indraindray ilay nofontsika mbola amin'ny réaction. Amen. Misy réaction ohatra hoe nisy olona natezitra atsika dia tafatenitsika. Amen. Indraindray ireny zany mandalo. Dia olombelona atsika misy fotoana manao an'izay satria mandainga atsika amin'ny teny hoe tsy manota. Aoko raisitsika ilay hoe tsy mandainga amin'ny teny hoe tsy manota satria ny ten'Andriamanitra milaza an'izay. Laza izay ny ten'Andriamanitra hoe ahoana ma zany hoe raha milaza ny teny ianao tsy manota dia mandainga ho izy Jesosy. Amen. Ka hoy raisinao izay ten'Andriamanitra izay dia andeha hijangajanga ianao fa hainao ilay zavatra, hainao ilay fahotana fa tsy azonao atao. Fatatsika ilay fahotana tsy azontsika atao nefa tsika minia manao an'izay. No amin'izay fotoana izay fahotanao. Mila tsaroantsika fa io fahotana ataontsika hoe misy valiny, na dia mibebaka tsika misy efeny ilay izy. Misy efeny. Hitantsika Davida nibebaka fa maty ny zanany. Misy kapoka Andriamanitra ao zany. Amen. Ary hitantsika na valin'Andriamanitra teny Jesosy ho hitanao izy, fa ny vadinao izy ho hitan'ny Israely rehetra ho izy fa hisy olona tataka izay fa ten'Andriamanitra ny Davida tamin'izay hoe haka ny vadinao satria ianao izy naka vadiny izy aty Oria, vadiny Oria naka ny Batseba izy. Dia ho hitanao koa fa atoandro benana zao izy Jesosy dia ny olona ihany koa, misy olona ihany koa andravany vadinao hiaraka amin'ny vadinao. Dia Absaloma tanteraka ilay ten'Andriamanitra, zanaky ny Davida, nandry tamin'ny vadiny Davida. Amin'ny Israely rehetra zao na halala na hita na fantatra moa zany fa izy niditra amin'ny tsirairay amin'ny vady tsindran'ny Davida, nandrian'ny Absaloma nefa zanany naterana nivadika amin'ny Davida. Hitantsika misy vokan'ilay fahotana ataontsika. Ka tsika tsy milalao fahotana. Ilay hoe mandainga raha ohatra ka milaza tsy manota, tsy resaka ohatra zany. Ohatra hoe tafateny, ohatra zao ohatra misy olona mitabataba atsika, indraindray anao amin'ny réaction kely ny fonao maharary. Ny tokony izy tsika tsy hamaly mihitsy, tsy harary mihitsy. Izay zao ilay hoe mampanota atsika. Indraindray tsika tafateny. Izay ilay zavatra ohatra hoe tsy ampoizinao ilay olo mitabataba be anao dia eo anao tafateny tampoka. Izay ilay hoe mandainga ianao raha tsy mpanota. Indraindray ianao tafaresaka olona tsy ampoizinao, misy olona mananonao miresaka, tafaresaka lelanao. Zavatra tsy ampoizinao ohatrohatr'izay zany ilay izy. Dia izay mahatonga antsika mibebaka foana isan'andro. Amen. Fa tsy ilay zavatra efa fantatsika ngeza be efa fantatsika na zavatra kely ara. Misy lainga efa fantatsika nefa omanintsika ilay izy. Ty ataoko. Ty teneniko amin'ny anina ty. Omanintsika mialoha ilay izy. Zavatra efa fantatsika nefa fa lainga. Izay ilay tenenin Jesosy. Amen. Amin'izay fotoana izay tsy sitrapontsika ilay izy fa nisy tafika nazo atsika. Dia hivavaka atsika ifona. Amen. Andriamanitra renay tsara indrindra, mbola manantona anao izay mibebaka amin'ny fony eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao a Jesosy ho fampanota. Mibebaka a Jesosy satria maro ny zavatra mora tsy mifanaraka amin'ny sitraponao izay vitako Jesosy izay mampisaraka ahy aminao, mifona amin'ny lainga izay nataoko, mifona amin'ny teny rehetra tsy mahavoka-tsoa rehetra, ny resadresaka rehetra, mifona Jesosy eo amin'izay rehetra nijeren'ny masoko Jesosy eo, mifona Jesosy eo amin'izay notenenin'ny vavako, mifona amin'ny fihevitra maloto, mifona ny amin'ny foko Jesosy eo, raha ny foko mbola ny sandroatra, mbola naharary Jesosy eo, mamaly ratsy ny ratsy ifonako eto anatrehanao satria izay atao tiana ny fahavalonay, mifona Jesosy eo manindrafo.
mamelany aloka i Jesosy mibebaka. Raiso ny fifonana i Jesosy amin'izao maraina izao. Raiso Jesosy fampanoty izay tsy mendrika mamindrafo aminay mamelany aloka i Jesosy. Diovy izay fakeloka, diovy izay fampahotana Jesosy. Satria ianao dia mamindra fonina isan'andro. Jesosy efa niteny taminao teto izahay handany asa nofo rehetra. Ibebanay raha mbola ny asa nofo no mibaiko anay. Mibebaka eto anatrenao izay Jesosy. Raiso ny fifona entinay Jesosy. Mamindrafo Jesosy, mpanota Jesosy. Mifona raha nisy olana anay alahelo, ananako alahelo, mifona amin'izay toerana lehan-tongotro, mifona amin'izay ndraisy ny tanako ny zavatra nohaniko, mifona Jesosy raha tsy navita ny vavaka amin'ny fotoana tokony hivavahako, mifona Jesosy raha amin'ny fotoana tokony namakiako ny teninao tsy navita, mifona Jesosy raha Jesus, amin'ny fotoana tokony hivavahako Jesosy tsy navita an'izany, ny fotoana tokony hamakiako ny Baiboly tsy navita an'izany. Jesosy mifona Jesosy satria mbola nakala olona, mbola misy tsy fitiavana, tsy famelan-keloka, mibebaka Jesosy. Riaskora baba, mifona Jesosy. Raiso ny fifonako Dada. Halleluja. Amen. Alohan'ny dirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, naraka izany feokira izany tsika dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Amen. Alléluia. Dia anao ny tenin'Andriamanitra omaly tsika Apokalipsy fiangonana 7 izay nanirahan'ny Tompo an'i Jaona mpianany. Jaona dia maty daholo ireo mpianatra dia Jaona sisa farany. Jaona sisa farany teo izay malala an'i Jesosy. Jaona dia tian'i Jesosy izy takaiky ny fon'i Jesosy Jaona. Zay hitako hoe na io mpianatra io misy ny tena akaiky ny fon'ny Tompo. Amen. Tiany daholo ny rehetrarehetra. Fa arakaraka izay tena hoe
misy na ray aman-drenitsika io misy ohatra zany raha ianao le tena hoe mama zay kira ratsy tadiavinao dia mama dada dia ianao zay ny akaiky ny fony reninao satria ianao le mpanadala azy sanandro tahaka an'izay koa tsika amin'ny Jesosy sa minitra tsika Jesosy dia iny ianao ny akaiky ny fony jerentsika hoe ao amin'ny andininy apokalipsy toko voalohany tondrako an'izay kely ny fanambaran'i Jesosy Kristy izay nomeny Andriamanitra azy mba asehony amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana ary naniraka ny anjeliny izy anambara amin'ny jaona mpanompony haleluya izay nanambara ny ten'Andriamanitra sy ny filazana an Jesosy Kristy dia ny zavatra rehetra izay efa hitantsika amin'izany ijaona zany no napahitan'ny tompo le zavatra voalazantsika omaly iny. Amen. Tany ampigadrana Jaona satria tamin'izany nenjena ny kristianina natao an-tranomaizina afaka mijery ny film any amin'ny YouTube misy an'izay dia Jaona farany tao ampigadrana dia maniraka ny anjeliny Jesosy dia nanoratra Jaona nanoratra n'ity apokalipsy ity. Amen. Dia toizantsika ato amin'ny apokalipsy toko 7 ndiny voalohany ka hatramin'ny 7 ny anaran'i Jesosy. Efa hitantsika omaly le fiangonana firy ny jerentsika omaly telo omaly fiangonana telo dia ny roa jerentsika androany satria ny Laodikea efa nentiko teto ihany koa ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Sardis izao no lazainy ilay manana ny fanahy 7 n'Andriamanitra sy ny kintana 7 fantatro ny asanao fa manana anarana ho velona ianao kanjo maty ihany. Hitantsika fanahy masina ngera ihany za tsy nanomana rehetrarehetra vavaka nataoko teo satria reraka avy niasa zaho fa saika hoe za nanomboka tamin'ny 20 teo reraka tafatory dia zao no ny foa dia hitantsika raha ny vavaka teo zao tsy nanomana fa le fanahy 7 n'Andriamanitra nentin'Andriamanitra nentin'i Jesosy ny vavaka teo tsika dia izy kay mbola lazainy ato amin'ity ten'Andriamanitra ity hoe izao no lazain'ilay manana ny fanahy 7 n'Andriamanitra ilay nangadantsika teo tsy iza le manana fanahy 7 n'Andriamanitra Jesosy Kristy tompo Jesosy ilay Andriamanitra sy ny kintana 7 ny isa 7 dia isa perfection fataterahana zay mahatonga indraindray hoe manao fifadikana 7 andro 3 andro satria ireo le fataterahana raha manao fifadikana 7 andro tsy misakafo ianao dia alleluia gloire à Jésus izay le fataterahana mitsakitsana ny devoly fa tsy zakany zany amen sy ny kintana 7 le kintana 7 zay hitantsika teo maly hoe izy le mitana le kintana 7 eritrereto fotsiny hoe kintana io satria izy nahariny io rehetrarehetra io. Amen. Fantatro ny asanao fa manana anarana ho velona ianao kanjo maty ihany. Fantatra ny Jesosy ny anarantsika, fantatra ny Jesosy ny asantsika, velona antsika manao ny asan'ny tompontsika kanjo maty mahagaga zany. Alleluia. Tao amin'ity fiangonan'ny Sardis ity zany dia ny olona tao ihany koa ny kristianina tao dia nanao asa be fantatry ny tompo izay asa rehetra ataontsika eo zao ataoko zao asan'ny tompo fantatry ny tompo fantatry ny Jesosy fa manana anarana ho velona ianao kanjo maty ihany. Eo amin'ny olona tsika dia hoe velona kanjo anatrehan'Andriamanitra maty. Halleluja. Dia toizako miambena ka horeny tsara ny zavatra sisa izay saika maty dia asain'i Jesosy miambina zany tsika, asain'i Jesosy miambina tsika sady miorina tsara, avaozintsika tsara zany fifandraisantsika amin'i Jesosy sady miambina satria le fiambenana ho hafa nisy taona foana nazavaiko an'izay teto ny fiambenana dia maro amin'ny lafiny maro satria
ny fahavalontsika dia fetsy. Fetsy mila fatatsika zany hoe Satana io fetsy. Miditra amin'ny tout moyen rehetrarehetra izy. Miditra amin'ny rehetrarehetra, haleloia. Fa itsika mila miambina mahafantatra hoe ity ohatra misy zavatra mahalavo anao matetika dia hitandremo. Dikan'izay iny foana ny lalana idirany. Amen. Za tany am-piasana tandroany omaly azafady dia vemberin'ny tompo aminao hoe mila maharesy ny fahavalonao ianao. Mila maharesy ny fahavalonao ianao. Amen. Satria io le fahavalontsika io miditra amin'ny tout moyen, amin'ny rehetrarehetra. Ka ity ny tompo ambara zany. Nazavainy aminazy satria misy fotoana fanahy masina manazava, misy fotoana manontany ny tompo. Dia misy azavaina arakaraka hitondran'ny tompo manazava izy. Misy teny Andriamanitra vakiko dia antaniko Jesosy inona ny tianao ambara amin'io teny io. Dia na eny an-dalana ianao dia manazava le fanahy masina. Satria namaky aho ny tantaran'ny izaty. Namaky aho ny mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany dia tantaran'i Solomon nandray le fanjakana. Dia namaky izy dia ina Jesosy tianao ambara amin'le izy. Dia misy tsy azoko eo le izy. Misy eo fanahy masina manazava. Dia tsika mamaky an'ireo baiboly eo mila tsika mamaky ny baiboly tsy atao tsy anjery. Ilay baiboly tsika dia manao tsy anjery fotsiny na te havita malakilaky fotsiny tsika mamaky an'ilay baiboly. Fa le izy mila vakina, mila dinina, mila antanina an' Jesosy hoe inona ny tianao ambara ao. Fa misy teny foana omeny fanahy masina ao anjaranao amin'le tenin'Andriamanitra. Amen. Alléluia. Dia mila zatra tsika mamaky amin'ny personnel miadana le tenin'Andriamanitra. Mila miadana mihitsy ianao maka fotoana dia vakinao le tenin'Andriamanitra dia hoeninao mihitsy fanahy masina manazava an'le izy. Dia raha namaky an'le mpanjaka voalohany dia zay zany no tenenin'ny tompo. Mpanjaka voalohany izy eny sa mpanjaka fahafiry. Amin'izay dia tantaran'ny Adonay izy le rahalany Absaloma le saika hoe akany fanjakany Solomon, akany fanjakany Davida. Dia avy eo Davida nitenen'ny Solomon hoe ianao no manjaka fa tsy Adonay. Adonay izy anarany tsy tadidiko fanonoana anazy. Amen. Dia rehefa nanontany ny tompo zany inona tianao tenena amin'izy dia alohany rehefa namaky satria Solomon namena azy amin'izay fanjakana alohany hahafatesan'i Davida. Dia rehefa nandray ny fanjakana nandray fanjakana Solomon dia namono rehetra izay fahavalony izay rehetra nitenen'i Davida. Reto rehetra fahavalonao, reto tandremo tsy azonao atao tsy azonao vonoina. Reto vao nipetraka amin'ilay plasiny Solomon dia nitaterahany namono an'ireo izy izay rehetra hoe hanohitra ny fanjakana zany. Dia lasa Solomon namono naniraka ny komandy miaramilany. Alléluia. Joab anisan'ny maty tamin'izany fotoana izany satria nivadika tamin'i Davida izy. Dia nanontany ny tompo dia zay nazavainy mila maty ny fahavalonao, mila mahafaty an'ireo tsika alohany hipetrahantsika amin'ilay toerana, alohany Solomon hipetraka amin'ny fanjakany. Efa eo izy fa namono ny fahavalony. Davida alohany hidirany amin'ny fanjakany mila maty ny fahavalony. Goliata, Saoly nanenjika azy. Saoly izy moa zany tsy namono an'i Saoly fa Andriamanitra nikapoka an'i Saoly. Amen. Maty anady Saoly. Hitatsika zay zany nazavain'ny tompo na tamin'ilay tenin'Andriamanitra. Amen. Zay zany hoe ny tompo manazava ny tiako hatongavana zany ao anatin'izay le hoe fiambenana. Mila miambina antsika zany satria ny fahavalontsika tsy mipetraka, tsy matory. Ny Israely jereo fotsiny ro Israely aditsika amin'izao tsy miady ara-nofo intsony fa ady ara-panahy. Le ady ara-panahy dia le tsika mivavaka miady amin'ilay devoly. Miady amin'ilay devoly tsika mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra miady amin'ilay devoly. Reo le fahavalontsika amin'izao ka izy miditra amin'izay zany na amin'ny fieritreretantsika miditra izy amin'ny masontsika
ohatra zao ny amin'izao fotoana zao dia ny olona dia ohatra hoe safa nitenitsika teo momba le fanahy zay tariny fanahy dia tsy ambany lalàna tsontsika. Ny olona ohatrany hoe efa normal mijery le vehivavy mitanjatanjaka manao je m'en fous, manao jupe mini, manao cycliste mifinjifinjy dia hoy izy ny olona normal. Tsy normal zany raha masontsika mijery zany dia maloto. Raha amin'olona zany dia hoy izy fa fiainana efa mandeha ho azy, fa fahavetavetany ao anatren'Andriamanitra zay. Dia zay efa mila ambenana, efa lotony devoly le fiainantsika rehetrarehetra io vao mivoaka atsika dia efa maloto. Le tontolo iainantsika mihitsy maloto. Amen. Dia miditra izy na mijery telefônina ianao ary manokatra telefônina anao vao mahita publicité anao dia mitanjatanjaka reny efa plany devoly daholo handotony masontsika. Ny zavatra madinidinika mila ambenantsika, ny sofina, ny lela, satria tsika aloha voalohany indrindra vatantsika. Amen. Dia miambina amin'ny fisainantsika, miambina amin'ny alehantsika, miambina amin'ny rehetrarehetra. Amen. Ka hoy izy ny ten'Andriamanitra eto hoe miambena ka aoreny tsara izy zavatra izay saika maty. Misy zavatra saika maty zany tao amin'ny fiangonan'ny Sardisy. Ny fiangonana ankehitriny dia zaza ianao. Misy zavatra saika maty, misy zavatra mety maty eo amintsika. Fahafatesana ara-panahy ny tenenina eto moa. Satria fahafatesana ara-novo dia tsika le maty miala amin'ity tany ity. Fahafatesana ara-panahy dia misy zavatra ao zany mbola maty. Izay ny tenenako hoe tsika mila maharesy ny fahavalontsika. Misy zavatra mbola andevozan'ny devoly amintsika ao dia mila resentsika zay. Halleluja. Ianao mahafantatra, ianao mahalala inona zavatra mbola mahafaty ahy. Satria raha misy anankiray ao maty dia iny dia efa raha ohatra ka miala amin'ny tany ity tsika dia fantatsika miditra ny lanitra tsisy fahotana. Aiza ny hafarantsika rehefa avy na mandainga atsika, raha ohatra ka ny lainga tsy voafehitsika, mitalao amin'ny Jesosy tsika, mila fanafana amin'ny Jesosy tsika. Amizay le teneniny hoe aoreny tsara, mila miorina tsara tsika ary mangataka amin'ny Tompo. Raha ohatra ka mahatafalatsaka anao foana ny miaraka amin'ny namanao, tafandainga anao na indraindray rehefa tsika miaraka amin'ny namantsika mirehareha, indraindray tsika rehefa namantsika miaraka amin'ny namantsika tafafosa olona. Amen. Za tsy mandainga misy fotoana tratra an'izany. Amen. Dia aleo misepary amin'ilay olona. Toy izay ny fanahinao very. Ay zary ny tianao. Ianao ve akasitra zay le mitady sitraka amin'olona nge. Zay le sitraka amin'olona. Tsy voatery le hoe le mpaminany be le mitady olona maro be iny efa fantatsika manao miracle be reny. Mitady olona 1000, 2000, 3000 membre. Reny anisany ihany koa. Fa anisan'izany ihany koa za sy ianao le zavatra madinidinika. Le mitady sitraka amin'ny namana. Dia tia namako ity tia namako ity zany tsy foiko na tsy sako tenena satria mety ho tezitra izy, mety ho zao izy, mety ho zao izy. Dia sitraka avy amin'izy alaitsika le namantsika sa Jesosy. Nefa fantatsika rehefa miaraka amin'ny olona io tsika tafalatsaka mandainga, rehefa miaraka amin'ny olona io tsika tafalatsaka mifosa olona. Zavatra marina zany satria misy mandalo an'izany. Zany fotoana tratra an'izany. Amen. Fa aleoko misepary amin'ilay olona. Satria le fanahiko teneniko izy indray indroa rehefa tsy mety averako. Satria za no very miaraka aminy. Anarako teneniko izy. Tsy mety izy inona ny ataoko. Rehefa tsy miaino izy dia inona ny ataoko. Hijanona eo aminy foana. Izay le sitraka ilainao amin'ilay olona. Tsika tsy mitady sitraka amin'olona. Raha mbola mitady sitraka amin'olona izy Paul dia tsy mpanompon'i Kristy, tsy mpanompon'i Jesosy tsika mitady sitraka amin'olona. Mila matotra tsika zay rehefa matotra. Mila henjana tsika. Za dia menjoso an'io teny io satria za ma tsy teny hoe za marina be na masina be. Mandainga raha miteny zay satria zay ny amin'ny Jesosy amboariny foana anao. Alléluia. Satria indraindray ianao zany hoe misy olo menaranao maso. I Jeremia dia nataon'ny Tompo an'izay. Jeremia sa Ezekela nataon'Andriamanitra zay.
raha ianao izy menatra ny olona io, matahotra ny olona io dia ataoko resy eo anoloany. Misy ten'Andriamanitra milazay Jeremia angamba io. Ataon'Andriamanitra resy. Tsika raha ohatra hoe mpanompon'Andriamanitra mila mijoro amin'ny fahamarinana, mila mijoro marina. Izay le halana ny olo atsika. Izay le nalana ny olo an' Jesosy. Satria nijoro marina Andriamanitra Jesosy. Nanao ny asany izy, nivitainy le asany. Nataony marina sy mahitsy amen. Na dia nenjeny farisa sy mpanoradalana zany tsy mora satria manoloana raha farisa mpanoradalana ankehitriny. Reny raiskoatra zao ohatra tsy hoe manenjika mpanompon'Andriamanitra fa re mpanompon'Andriamanitra zay ohatra hoe efa ambonimbony toerana ohatra hoe ndrendre zany ohatra zay hoe manao miracle sy sisa dia vao hoe izy ny fa satria tsika tsisy hoe tapony zany tsisy fa mitovy daholo tsika men. Dia manoloana an'ireny Jesosy, manoloana an'ireny Jesosy, tsy hoe malaina azy Jesosy, tsy nalaina an'ireny Jesosy fa tia novondreny fa sahy niteny izy, niteny andreo fariseo mpanoradalana mpiatsara velatsio izy. Diovinareo izy nivelany fa ny ao anatinareo feno ina rombaka. Taiza Jesosy? Ampahabe masy ny teny an' Jesosy an'izy. Satria ahatonga saina izy ireo, mba ahatonga an'izy ireo bebaka fa indrisy nefa reo mbola manamafy ny fony. Manoloana ny Pilato, manoloana n'iza daholo ny tsara an' Jesosy, tsy niemitra Jesosy fa nijoro. Izay ny ilainy Jesosy amintsika. Le mpitondra fanjakana ankehitriny le Pilato, le filoham-pirenena ankehitriny le Pilato, reny gouvernemanta reny, amen. Ka raha izy hoe ohatra manoloana an'ireny, ohatra tonga ny lalàna mipetraka hoe azo atao ny manambady lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy. Dia raha manoloana an'izany ianao, mitsangana ianao, miteny hoe izao no teneny tenin'Andriamanitra, ny lahy sy ny lahy dia tsy azo atao ny fanambady. Sahy mijoro anao amin'izay fotoana izay. Amen. Izay le nataon'i Jesosy ary izay ihany koa ny ilain'i Jesosy ataontsika. Amen. Ny mpianatra nanaraka an'izay. Jereny ery Petera. Petera rehefa feno amin'izay fanahy masina, tsy natahotra nizaniza Petera. Maro ny voavonjy. Halleluja. Satria tsika mireny hamonjy fanahy ao amin'i Jesosy. Halleluja. Na hoe nanao haingana dia ny kristianina hijoro mihitsy, amen. Satria ho avy ny fanenjena, ohatra izy ho avy izay zavatra tsy ohatra mihitsy ho avy, amen. Miomana tsika na ohatra ka mbola tsy miakatra dia fa miomana amin'izay, tafakatra moa isaorana Jesosy, amen. Miomana amin'izay rehetra zay. Ka raha tsy feno fanahy masina tsika dia n'izao mora tsika handany Jesosy na sakafo. Amen. Satria Petera zao mbola tsy feno fanahy masina izy nandany Jesosy ny telo. Nandà hoe tsy namany aho. Tsika koa amin'izay fotoana izay mety hoe tsy azo sakafo, tsisy ny sakafo. Nona dia andany Jesosy. Halleluja. Zavatra kely mety efa andavantsika an'izay toko hoe fetsy ny fahavalo, amen. Satria matahotra ny ho faty tsika, manaikatra ny fahafatesana tsika. Halleluja. Amen. Ka izay zany ny ten'Andriamanitra hoe izay matimaty ao amintsika, izay fantatsika hoe mahalatsaka atsika. Raha io namanao io mahalatsaka anao, teneno izy. Za hoe manomboka izao tsy hainao anao intsony fa lara vao izao mibeba ianao, teneno aloha izy voalohany indrindra. Ialao le resadresaka. Vao miantso anao izy miteny olona, teneno. Tenin'Andriamanitra hoe tsy mankasitraka. Vakeo Jakoba toko voalohany. Raha ny mpivavaka izy milaza azy mpivavaka nefa tsy mahafeny lelany dia zava-poana ivavahany izany olona zany. Ameo azy le ten'Andriamanitra dia teneno izy. Raha mbola miantso anao fandroana izy dia hoe stop. Tsy afaka mihaino anao fa zao. Tsorinao le marina. Amen. Amen. Na za mamaky an'izao ten'Andriamanitra izao misy manandrify anahy mihitsy ilay izy, amen.
satria misy zavatra zany mila azontsika ialana satria le fanahinao, le fanahy ny prioritaire voalohany. Na ho halan'olo anao, Jesosy ny halan'olo koa. Tsy vitan'ny fanarahadrenirano fotsiny fanarahana amin'ny tompo hoe makary ihany na dia lasako, makaty ihany na dia lasako, mijoroa. Ajoroa mihitsy ny tongotrao. Hitanao ny zavatra mety mahalavo anao dia toero. Rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dikan'izay tsy ao Jesosy zay. Fa tsy nisy hitako tanteraka ny asanao eo anatrehan'Andriamanitra. Eo anatrehan'Andriamanitra tsisy tanteraka ny asa. Ny asantsika. Fa eo anatrehan'ny olona tsika dia hita hoe tsara, mety. Ny fijerin'ny olona tsy fijerin'Andriamanitra, amen. Zay mahatonga anaka an'ireny zavatra madinidinika ireny hitandremantsika satria presque tsika kristiana le madinika tsy voafehitsika. Ny zavatra tsy madinidinika. Misy zany zavatra mbola tsy tanteraka atsika. Misy zavatra mbola tsy voafehitsika. Dia ianao mahalala inona ny ianao. Mety ohatra mbola tsy mahafehy ianao ny mifady anina, mbola tsy mahafehy ianao mivavaka. Satria vavaka tsy mivavaka ianao dia fahotana. Tsy mamaky tenin'Andriamanitra ianao dia fahotana. Na maka verset iray ianao, chapitre iray dia alanao verset anankiray, ohatra raisinao fotsiny, ohatra namaky an'ity apokalipsy toko 7 ianao hatramin'ny 7 dia raisinao ohatra eto amin'ny andininy faharoa ohatra, miambena ka orian'ny tsara ny zavatra zay sisa saika maty, fa tsy nisy hitako tanteraka ny asanao eo anatrehan'Andriamanitra. Ohatra io fotsiny raisinao dia tsakotsakonao mandritra ny tontolo andro eo notaninao amin'ny tompo hoe inona Jesosy tianao ambara amin'ity. Inona raha mana fotoana moanao dia dinihinao mihitsy izy. Manahaka an'izao anazavatsika zao dia fanay masina mitarika manazava, amen. Alleluia. Tsy voatery hiazakazaka ianao. Fa na misy zavatra anankiray eo voarainao, iny zany anjaranao dia hoentinao anontanianao an' Jesosy. Alleluia. Dia zay zany hoe misy ny zavatra tsika eo anatrehan'ny olombelona tanteraka. Fa anatrehan'Andriamanitra tsy tanteraka ny asantsika. Izay mahatonga antsika mila mitokana foana. Izay mahatonga antsika mila miray an' Jesosy foana mitokana hoe Jesosy, sao dia mbola misy zavatra tsy mety. Jesosy isan'andro. Mila mandiny tena isan'andro tsika amin'i Jesosy. Dinio izy ny teninandro, zaho toetra hoe amen. Satria misy indraindray fa mandeha fahazarana amin'izay. Eo le rythme manaraka rythme fotsiny mihazakazaka fa tsisy fanontaniana Jesosy dia eo mila mitandrina be. Mila zany ianao manontany ny tompo, manana relation miaraka aminy. Alalanao ny anaran'ny tompo anao ty tsy mety. Fa raha ianao mandeha fotsiny tsy aheno feon'ny fanahy masina mihitsy ianao. Tsy aheno mihitsy. Mila mijanona aloha mandiny tena foana. Mila manontany an' Jesosy foana. Alleluia. Mba hahalalana hoe sao dia tsy mety izao lalako izao, sao dia tsy mety ty, ndiny tena aloha ahy eto. Jesosy inona sao dia tafalatsaka Jesosy anontanianao an' Jesosy foana, Jesosy sao dia tsy mety Jesosy. Satria izy no namantsika sy vaditsika. Dia tsarovy ny amin'ny nandraisanao sy nandrenesanao ary tany mafy ka mibebaha. Amen. Dia tsarovy ny nandraisanao ny amin'ny nandraisanao sy ny nandrenesanao. Raha tsika vao nandrain'i Jesosy dia tena nafana fo. Nandrain'i Jesosy tsika nafana fo. Nanao ny asan'ny tompo tsika mafana fo. Iny moa dia misy mafana fo foana tsika na dia efa tsy ao Jesosy amin'ilay fanaovana ny asan'ny tompo. Ilay asan'ny tompo indraindray mamitaka. Indraindray mamitaka ilay manao asan'ny tompo. Satria indraindray efa tsy ao Jesosy. Dia efa fahazarana ilay fandehananao fanaovanao an'ilay asa. Izay mahatonga foana hoe relation intimité, firaisana manokana amin'ny tompo. Satria amin'iny Jesosy hiteny aminao, non ty janako tsy mety, ty tsy mety, ty alao. Sy nandrenesanao ary tany mafy ka mibeba. Raha mbona nandrain'i Jesosy tsika dia tena hitanao hoe ianao hiresaka amin'i Jesosy foana.
efa nanomboka amin'izay teoriana, efa nanomboka nomeny Jesosy fanomezam-pahasoavana, nomboka aty ampiasain'ny tompo adintsika amin'izay Jesosy. No, mila antsika miray foana amin'i Jesosy. Halleluja. Za tamin'ny nandray an' Jesosy eo amin'ny baiboly eo, baiboly ity ny tena narahana voalohany. Baiboly vavaka teo ihany, vavaka ihany koa isa maraina, vavaka ataoko fa baiboly namaky baiboly be dia be. Baiboly tena nananako hetaheta zany. Amen. De maro ny zavatra voaraiko tao. Halleluja. De za tamin'izany misy hatrany foana de mibavaka de tena mifandray amin'ny tompo sa sisa. De mandeha miasa de misaintsaina na de tamin'izany mbola tanatin'ny tokantrano masa tamin'izany. Tamin'izay nikasihan'ny tompo ao voalohany. Efa nikasikady Jesosy zany hanovay tao anatin'ny tokantrano maso efa nitsoko olombelona ihany koa zay. De Jesosy nanafaka atao. Halleluja. Satria ny ten'Andriamanitra tia nilibere atsika. Raha atsika manaraka an'io de n'Andriamanitra io manafaka atsika. Hoy isika hoe za tsy afaka milainga. Raiso ny ten'Andriamanitra manandrify an'izay. Ao amin'ny aiza misy andre iza. Afaka ianao mijery amin'ny tadiny michercher. De raiso le ten'Andriamanitra iny de iaino. Fa io sahalan'ny fiainantsika ne sahalan'ny misy gadana. Le fahotana sahalan'ny hoe ahidin'ny devoly ao tsika. De iny nentsika amin'izao Jesosy afao amin'ity, afao amin'ity, afao amin'ity. Maraina atoandro hariva, maraina atoandro hariva. Andramo fa ho afaka ianao. Amen. Fosafosa, tsy afaka miresaka olona anao. Ento amin'i Jesosy. Fifadikana sady vavaka, fifadikan'ny vavaka, mivaha io. Mivaha. Satria ny ten'Andriamanitra no manafaka atsika. Halleluja. Amen. Dia tamin'izay fotoan'izay amin'izay niraisiko le ten'Andriamanitra raha zanaka manafaka de afaka tokoa nareo. Io no hoaniko, ny tsakotsakoiko Jesosy, tsy avelako ianao raha tsy manafaka, tsy avelako anao Jesosy. Afaka aho satria za nangetaheta afaka nafahan'ny tompo. Nalainy moramora le olona teo. Mahery ny Jesosy io. Jesosy zao. Nesorony moramora tamiko le olona. 3 andro fotsiny koa afaka tana olona niranao mandritra ny 2 taona sy tapany zany, misy lasa adalany sasany. Misy miverin-dalana. Tonga de hitatsika raha amin'izao tontolo zao ohatra ianao misaraka amin'ny olontianao zany. Saraka amin'ny olontianao ianao tonga de mitady olona hafa koa ianao asoinao an'iny. Fa Jesosy nanolo ny fitiavako. Halleluja. Nameno ny fitiava tato anatiko Jesosy. Hoy izaho tamin'i Jesosy, Jesosy nefa nomeko anao fiainako, soloy fitiavana amin'izay mifoko. Esoro ato anatiko iny olona iny. Nesorony Jesosy. Mangatà de omena, mangatà zavatra ara-panahy. Amen. Ny fitiavan'i Jesosy amin'izay nameno tato anatiko. Hatramin'izao. Niza nozongozo amin'ny fiarahako amin'i Jesosy. No. Halleluja. Eny misy indraindray zany. Satria izy koa entinao amin'ny fahendrena. Indray misy olona zany de efa ahoana moa zay lazako anazy. De zany ianao mpandalovin'i Jesosy expérience de misy indraindray ianao mitady fahendrena ahoana fomba ialako amin'ity satria le devoly fetsy ihany koa. Indray izy maniraka olona eo akaikinao anefa andavo anao. Zay ataoko hoe mila miampina atsika. Na olona zany na olona namanao na vadinao aza indraindray ampiasainy devoly ampiasainy raha tsy manana an Jesosy. Fa ianao zany miambina ahoana no ataoko amin'ity, ahoana fomba fiadiko eto. Davida alohan'ny hiady de manontany an'Andriamanitra inona no ataoko de Jesosy amin'izay manome conseil azy. Izay ihany koa mila ataontsika ahoana ny fomba atao. Tsy tonga de mitandrina ihany koa. Misy tonga de azonao tenenina, misy zavatra hitandremanao. Inona Jesosy ny fomba fiadiko eto, inona ny tokony ataoko eto. Halleluja. Fa mampandresy anao Jesosy. Amen. Intimité. Za tena tiako ny mitokana miaraka mivavaka amin'ny Jesosy, tena hoe azoko ny aiko. Amen. Za tiako miara-mivavaka, za tsy mandany ilaina fiara-mivavaka satria le fanahy avy aty aminahy ohatra, ny hery avy aty aminahy miampita amin'le olona
miara-mivavaka amiko, dia ny avy any amiko koa miampita aty aminahy. Ohatr'izay le izy. Hery zany ny fameny le izy. Fa le anao mitokana, iny ianao mahazo révélation be dia be avy amin'ny Tompo, miteny aminao Jesosy. Alléluia. Dia asain'ny Tompo mibebaka zany tsika miverina amin'izay voalohany zay. Amen. Mila mitombo Jesosy ao anatintsika, tsika mila mihena. Izay ny tokony ho izy. Ohatra zao nandresako an'i Jesosy tamin'ny premier, tsy tokony ho izay voivoiny foana jusk'am'izao fa mitombo. Mitombo le fanahy masina. Tamin'izay aho resaka baiboly ny tena rahana, mamaky baiboly aho, mivavaka adiny ray aho. Fa amin'izao tsy izay tsony. Tamin'ny 2019 aho zay dia mbola ho izay ihany ve zaho 2022. Dikan'izay fa mandeha fahazarana. Fa mila mitombo. Amen. Dia toy izako. Jesosy zany mitombo fa tsy tsika. Tsika mihena le nofo mihetry. Koa raha tsy ambony ianao dia ho tonga toy ny fiavian'ny mpangalatra ka tsy ho fantatra izay ora hiaviko aminao. Amen. Raha tsy miambina izao ianao, eo le tsy fiambenana, eo le fahazarana, le fombafomba izay ne mivavaka. Zao ne mandeha am-piangonana. Misy olona toriana zao ne mandeha am-piangonana. Tsy le fandehanana am-piangonana ny ilain'i Jesosy. Fa le fiainanao isan'andro mitsy miova. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Dia izy tonga toy ny mpangalatra aho izy. Eto tsy voatery le fiavian'i Jesosy ihany, le ho avy tahaka mpangalatra Jesosy. Ndray Jesosy avy mikapoka tonga dia mampisy aretina. Tsy izy moa mampisy aretina fa ohatra hoe le satana le baka fanahy mahatonga aretina ohatra satria hoe meny Jesosy fahafahana zany meny Jesosy ho tanteraka le izy avelan'i Jesosy ho tanteraka. Amen. Dia iny le kapoka. Zay le tenenety ho avy toy ny mpangalatra, ho avy tampoka aminao tahaka ny fiavin'ny mpangalatra ka tsy ho fantatra izay ora hiaviko aminao. Eo tonga le kapoka tsy nampoizinao hoe inona tonga dia. Tonga tampoka satria Jesosy tsy manao tampoka zany fa mampibebaka izy aloha. Hitantsika izy miteny amin'ny fiangonana eto miteny izy mibeba. Alohan'ny eviany zao dia mampibebaka ny olombelona rehetra izy. Mandainga izay teny hoe tsy haheno hoe Jesosy ho avy. Tsy maintsy maheno ny olombelona rehetra mba tsy hisy hiteny hoe izay tsy nandreny zany. Araka volazan'ny ten'Andriamanitra zany ary tsy maintsy tanteraka. Na amin'ny firenena izy, na firenena arabo, na amin'ny firenena izy. Ho avy ny andro hareny ny olona rehetra, ahafantatra ny olona rehetra. Amen. Ary efa anatin'izany tsika. Ka tonga amin'izay izy tonga tamiko satria ianao tsy mibebaka teneniny ianao tonga ny ten'Andriamanitra tsy miova. Tonga ny kapoka aloha. Kapoka aloha tsy maintsy tonga. Alléluia. Na soa aretina, na soa le arakaraka. Arakaraka ohatra ianao manan-karena be dia mitsakitsana miala le arena aminao sy ny sisa. Lasa ianao sahirana, totosotra etseroa nefa ianao manan-karena be. Zay le fahatongavan'i Jesosy tamiko. Dia indraindray ihany koa fahafatesana. Amen. Na soa manodidina anao azo kapoka. Amen. Io arakaraka ihany koa. Arakaraka ohatra koa indraindray kapoka, indraindray ihany. Arakaraka zany. Tsy voatery hoe izay zany. Misy hoe fotoanany dia lasa izy. Fa indraindray kapoka ihany koa. Izay le hoe hiavian'i Jesosy tampoka tahaka ny mpangalatra. Ankoatran'ilay fiavian'i Jesosy afaka hatramin'ny fiangonana. Fa eto dia tahaka an'izay ny fiavian'ny Tompo. Amen. Izay no iomanantsika foana sy bebahantsika isan'andro. Ao ihany koa le amin'ny fiainantsika isan'andro. Ny Jesosy tonga foana. Jesosy miaraka amintsika eny, eo izy. Kanefa tsika tsy tonga saina. Tsy tonga saina tsika. Mila fantatsika zany misy zavatra misy olona anankiroa foana miaraka amintsika eny. Mila fantatsika zany. Fa le izy fanahy. Dia ny fanahy masina. Dia ilay devoly satana eo.
zay mahatonga feo roa tafiditra ao amintsika miady foana io feo io. Fa mila fantatrao ny feon'ny fanahy masina ao anatinao. Mila fantatrao. Amen. Fa le devoly ny nazy dia zavatra ratsy no fihevitra ratsy no meny. Dia mila fantatrao zay. Alléluia. Zay isan'andro misy fotoana atsika matory mamangy atsika Jesosy. Misy fotoana atsika na io na mandeha eny tsika miresaka amintsika Jesosy. Azay tsika rehefa matory, misy raha vavy zay rehefa matory izy dia alainy akanjo ndraitratra satria mafana. Amin'ilay fotoana mafana zany. Dia nomea ataon Jesosy ahoana zany hiditra aminao hamangy anao amin'iny fotoana iny. Ataon Jesosy ahoana ianao mitanjaka. Hitatsika le zavatra, hitatsika zavatra ohatran'izao le zavatra hitatsika zany dia ohatran'ny hoe normaly amintsika. Tsy normaly fa fandrika ny devoly. Tsika tsy afaka mitanjaka zany matory. Amen. Ohatra manambady ianao, vita ny zavatra ataonareo, miakanjo ianao, mandeha misasa miakanjo. Tsy azo tsika atao mitanjaka. Non, tsy azo atao. Dia io zay mitanjaka izy fa mafana be. Dia avy eo izy tonga manafika anazy le fanahy manambady. Automatique manafika anao le fanahy. Automatique manafika anao le fanahy manambady. Enao mitanjaka tena hoe fafinaritany devoly zay. Amangy anao nefa Jesosy tokony amangy anao amin'ny fotoana iny. Satria Jesosy tsy hiteny hoe tia fa ho avy, tia fa raha amin'izao hoe ho avy Jesosy nefa le fiaviany eo tampoka. Amen. Tahaka an'izay koa fiaviany amintsika amangy antsika izy hanome révélation nofo sy ny sisa nefa enao mitanjaka. Tsy mety. Kanefa misy olona vitsy aty aminao aty Sardis zay tsy nandoto ny fitafiany ary hiara-mandeha amiko mitafy lamba fotsy ireo satria miendrika izy. Halleluja. Misy olona tao amin'ny fiangonan'ny Sardis, raha namaky koa tsika tao amin'ny fiangonan'ny Tiatira, nisy olona nitokana ihany koa tao. Atao amin'ny fiangonan'ny Sardis ihany koa, nisy olona koa tao. Tsy nandoto ny fitafiany. Izasy anao ne zany. Amen. Halleluja. Tsy handoto ny fitafiantsika tsika. Hiara mandeha amin'ny Jesosy tsika. Halleluja. Mitafy lamba fotsy tsika. Amen. Satria marika ny fahamasina ny lamba fotsy. Amen. Zay lamba tsika anaovantsika ety ireny zay tafitafitsika miandro fotsiny tsika dia ireny fitafitsika. Fa rehefa tsika miala amin'ity tany ity na soa mitanjaka tsika any fahaverezana zay satria any mitanjaka na soa any fiaina mandrakizay dia mitafy le fitafiana fotsy. Amen. Aoka ny tsika mba samy mitafy ny fitafiana fotsy. Aoka tsika mba ho isan'ilay olona vitsy tao amin'ity fiangonana Sardis ity. Alléluia. Izay maharesy dia tafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny bokin'ny fiainana tokoa aho. Fa hanaiky ny anarany eo anatrehan'ny raiko sy eo anatrehan'ny anjeliny. Izay manatsofina aoka izy iaino izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Mbola miverina ihany izay maharesy. Izay maharesy. Maninona Jesosy tsy niteny hoe maharesy daholo ny fiangonana. Fa misy foana ny Virjina Dala, misy ny Virjina Endry. Ary reo izy miaraka foana mandra-piavin'i Jesosy anangonany ny fiangonana. Miaraka eo foana fa ianao mila miambina. Ny Virjina Dala dia le mandeha foana eny. Efa nazavaiko le mandeha ranofo be ihany. Dia ianao amin'izay fotoana izay mila mahafantatra ny olona tokony iarahanao. Mila fantatrao ny tokony namanao hiaraka aminao. Na hoe makany am-piangonana mila olona mitovy fanahy aminao. Amen. Mitovy ara-panahy aminao. Tokony iarahanao. Amen. Izay maharesy izy dia tamin'ny lamba fotsy. Raha maharesy tsika hitafy an'ilay lamba fotsy. Mba tsy ho resy izao sy ianao. Hitatsika le omaly efa nenoantsika dia androany ihany koa zany ny zavatra ho azotsika. Raha ohatra tsika miambina manavao indray ny fiarahantsika amin'ny Jesosy, miorina tsara izay maty aorina tsika indray, izay matimaty ao amintsika. Ianao mahalala hoe inona mety ny fonao dia mila aorinao indray zay zany miverina amin'ny Jesosy anao araka ny teneniko teo mitady an'i Jesosy ianao.
makaten'Andriamanitra ianao dia iny entinao sady amin'ny fivadiakanana fahantomponao. Alleluia. Entinao amin'i Jesosy maraina atoandro hariva, maraina atoandro hariva, andritra ny 3 andro ohatra. Hitanao fa izy fiovana ny fonao, hitanao fa izy fiovana ny fieritreretanao, izay hitanao mangeja anao. Alleluia. Raha antsika zany maharesy an'izay dia hitafy lamba fotsy tahaka an'ireo olona maninona ny sasany na miambina, maninona ny sasany tsy miambina. Zay le Virgine Dala le ray. Virgine Endry le miambina ny lambany tsy ho voaloto. Lambantsika na misy tasy kely, point kely dia efa tsy miditra ny lanitra antsika. Izay le izy, na ny fieritreretantsika, na ny fontsika nisy pentina tao. Dikan'izay ny tasy ny lambantsika. Tsy hamono ny anarany eo amin'ny bokin'ny fiainana tokoa. Tsy ho voavono ny anarantsika satria afaka mifafa io. Raha maloto isika. Dia toy izany fahanaiky ny anarany eo anatrehany raiko sy anatrehany anjeliny. Ekeny ray, ekeny Jesosy tsika eo anatrehany ray sy ny anjeliny. Izay manatsofina aoka hiaino izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Aoka tsika hiaino izay lazainy fanahy masina. Indraindray tsika mihaino olona. Aoka fanahy masina ho hainotsika. Ny fiteny fanahy masina tsy mitovy amin'ny fiteny olombelona. Izay mila tsarovatsika foana. Ny olombelona mety hiteny na mpiara-manompo, mety hiteny vavakanao sanandro ty fa trop. Zaho hoe mitady an'i Jesosy fa te handova ny lanitra. Amen. Mety homeny olona, mety hanaratsy olona, mety hiteny. Zaho hitady an'i Jesosy zay teneninareo. Satria misy foana ny Virgine Dala le tsy manana soloka. Ianao nefa te hameno soloka tsy mora. Amen. Misy tsy matory ianao. Tsy matory. Avy miasa anao indray ianao milasa mitady an'i Jesosy. Avy miasa za zany dia Jesosy. Izarako an'ilay zay tsy hoe za mirehareha fa hitondrako l'expérience mba arahintsika ihany koa. Tady an'i Jesosy vao hitantsika, ho antsika anie zany fa tsy ho an'izy. Halleluia. Hiditra amin'ny fiangonan'ny Philadelphia tsika. Fiangonan'ny Philadelphia. Amin'izay ina ma ty? Nisy fotoana alohan'ny hidirako amin'ny fiangonana Philadelphia, nisy fotoana nanao vavaka zay zany, nanao délivrance olona. Avy any aho tena farina ny feoko, reraka. Dia mbola nanao ny asan'ny tompo dia tamin'izay nisy ravavy ny teny. Hatramin'ny manao hitantsika le resaka sarany hoe fanaratsiana zany. Mila hialantsika zany. Amen. Fankalana tsy tokony ananantsika tsony. Ny fialonana tsy tokony ho anatsika tsony. Ny fanomezam-pahasoavana zarazarain'ny tompo. Raha maniry ianao mangataka amin'i Jesosy. Irinao le izy angata. Le olona Jesosy tsy asan'olombelona io asantsika fa asan'i Jesosy ataotsika. Samy manana ny fanomezam-pahasoavana omeny tompo. Mety misy olona omeny tompo fanomezam-pahasoavana maro, mahatona olona maro amin'i Jesosy izy manao asan'ny tompo. Isaoro amin'i Jesosy zay. Aza enjena ny hafa. Misy entin'ny tompo mety hoe 2, 3, 3 fanahy iny vonjena ao amin'i Jesosy. Amen. Fa zao mila fantatsika, reo olona maro entsika reo, ho adiny Jesosy amintsika leo rano reo. Mba fantatrao ny ara-panahin'ireo olona entinao reo. Mila fantatsika hoe manao ahoana reo. Olona mandeha fataon'Andriamanitra ve tena miaina fataon'Andriamanitra? Satria anadinan'i Jesosy atsika. Alleluia. Ary mila hoentsika amin'ny fahamarinana marina. Ka na ray na roa men'i Jesosy ianao, isaoro amin'i Jesosy. Amen.
taloha niazakazaka amin'izany fahamaron'olona zao fa amin'izao tsy miazakazaka amin'izany intsony satria le nenahy tsy vitako nen'olona nahirana fa le izy zany raha ohatra ka omeny Jesosy anao le fanahy de ianao mitaizany le fanahy. Amen. Ary tsy ananako eritreritra intsony nen'olona any. Mbo andeha hijery an-drakotoadrabe aho nenahy tsy vitako ataoko ahoana nen'olona any. Amen. Zay foana iverenan'ny ten'Andriamanitra tiako miverimberina foana ten'Andriamanitra zay hoe mila ialatsika zany. Tsika hiomana ny fiaviany zay zao de efa mandoto ny lambatsika tsika. Tsy fantatrao ny antony tondrany Jesosy an'le olona any. Tsy fantatrao. Amen. Olianao hivavaka an'le olona ianao ndray farina hatramin'ny feony. Amen. Tsy mety, mila ialatsika. Za mamela olona tsy manana lailo amin'izaniza. Exemple raisiko le izy zavay. Tiako nizaniza na mankahalahy izy. Amen. Io la mety teny samana ny fijeriny ila fa zao hoe mifoko madio zany anatin'izay fa tiako atongavana zany. Mila miambina ny akanjo tsika tsy haloto. Ambeno ny lambatsika, ambeno ny fitafitsika. Amen. Mba ho fotsy mandrakariva tehitra amin'ny fiangonana Philadelphia. Ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana any Philadelphia. Eto indray zany de tonga amin'ny fiangonana Philadelphia. Izao nolazain'izay masina, izay marina, izay manana fanalahidin'i Davida, izay mamoa ka tsy misy anidy, ary manidy ka tsy misy mamoa. Jesosy zany teneniny eto de izy lay lazainy hoe masina, marina, manana ny fanalahidy, izay mamoa ka tsisy anidy, ary manidy tsisy mamoa. Halleluja. Efa Jesosy ny tafiditra ao anatsika, izy ny tompony lakile ny fiainantsika, izy ny mamoa, izy ny manidy. Amen. Amin'izay fotoan'izay tsisy idiran'ny fahavalo ao anatsika. Amen. Fantatro ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoa eo anatrenao ka tsy misy maharindrina azy. Fantatro ny tompo ny asanao, ny asako, indro efa nasiako varavarana mivoa, misy varavarana misokatra ho an'i Jesosy eo anatrehantsika. De tsisy maharindrina azy. Na de Satana tonga andrindrina an'io. Tonga Satana hoe ty vavaka ataonao sanandro ty akatonako ty tadiavako tomoyen. Halleluja. Na de tonga izy amin'izay fotoan'izay tsy haharindrina an'io izy satria Jesosy eo anatrehanao. Jesosy miaraka aminao. Jesosy mahafantatra ny asanao. Amen. Na ray, na roa, na telo. Izany hoe angonany roa na telo amin'ny anarako de eo fovoany ao. Halleluja. Fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandany anarako. Halleluja. Manana hery kely. Nataony mitsy hoe kely. Io herintsika io de kely indrindra eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Satria tompony hery de Andriamanitra. Io omeny atsika io hery fofonaina. Reny de zavatra kely mitana atsika. Ohatra zao tsika ohatra hoe exemple raisiko ohatra hoe olona ohatra zao olona matanjaka be tratry ny accident. Automatique misy simba ny tongotra na ny tanana. Izay le hoe le herintsika kely na miala le fofonaina de vita. Ny hery omeny kely atsika io de io mila tovana atsika, angatatsika amin'izao foana ho fenoiny zay angatatsika fanahy mahery. Ho fenoiny hery foana atsika. Satria tsika nitandrina ny teniny de tsy mba ary tsika tsy nandany anarany. Na de kely azy le hery ananatsika. Ohatra zao zaho zao ny heriko. Za tsy teny hoe de hoe mahindretraretra. Ny kely ananako iny foana ny ampiko. Angatahako amin'i Jesosy ampiny. Amen. De mitandrina ao anatin'le izy, ambenako. Satria na kely ananana amintsika izy hoe sorona amintsika. Ka io kely omeny anahy, meny an'izao asa kely ataoko zao de tanako tsara, ambenako. Halleluja. Etoizako hoe satria tsika tsy nandany anarany. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagogan'ny Satana. Ilay mipetraka amin'ny sinagogan'ny Satana, izay milaza ny tenan'ny jiosy ao, izay milaza ny tenan'ny kristiana. Hitantsika misy foana virjina hendry, misy virjina dala. Eto indray ny virjina hendry tenen'ny voalohany eto. Raha nakitsika hatrany amin'ny voalohany de virjina dala le tenen'le hoe tsy miambina, le
le maty ny ara-panahiny sy ny sisa. Fa eto indray izy de le olona mandeha amin'ny fahamarinana no tenenina eto hoe manana hery kely ihany izy ianao ka nitandrina ny teniko. Le fitandremana ny tenin'Andriamanitra. Raha azo atao de miezaka atsika. Fantatsika hoe tsy azo atao de tsy azo atao. Tsy fantatsika azo atao, tano zay araho. Raha tamin'izao nandrain'i Jesosy zao resaka famakiana baiboly na fantatro fa zaho mbola tsy nahay hoe manaraka hoe mankatoa an'le izy mbo tsy haiko. Fa taty aoriana vao nampahalalan'ny tompo koa satria Jesosy manokatra fa manamboatra tsikelikely Jesosy. Manamboatra tsikelikely Jesosy amen mitondra étape. Dia zao hoe le tenin'Andriamanitra zany mila iainana. Le tenin'Andriamanitra mila ninona andehanan'ny tongotra atsika. Mandeha tongotranao de fantatrao hoe araka ny tenin'Andriamanitra ve andehanan'ity tongotro ity. Halleluja. Izay mitandrina ny teniko izy ianao, tsy nandany anarako. Indro izy alaiko ny sasany amin'ny sinagogan'ny Satana izay milaza ny tena no jiosy. Mila miambina sy mitandrina antsika fiangonana. Fa Jesosy mihitsy no hanala atsika. Izay milaza ny tena antsika ho kristianina atsika nefa tsy mankatao ny didiny sy ny teniny. Ny Jesosy mihitsy no teny eto, esoriko izy. Tsy miteny mihitsy izy sinagogan'ny Satana, lasa sinagogan'ny Satana atsika, toeran'ny Satana. Izay milaza ny tena jiosy kanjo tsy izy fa mandainga. Ao ny milaza ny tena no mpanompon'Andriamanitra, milaza ny tena no zanak'Andriamanitra, milaza ny tena no mpaminany, milaza ny tena ny manara-dian'i Jesosy nefa mandainga. Ny lainga dia fantatsika fa raha ny lainga tsy fa Satana. Indro ataoko tonga iakoka eo anoloan'ny tongotrao ireo ka ho fantany fa izaho efa tianao. Halleluja. Izaho efa tianao izy. Inona ny itiavan'i Jesosy atsika? Le tsika mitandrina ny didiny. Voalaza an'izany. Le fitandremana ny tenin'Andriamanitra ny mahazana ny atsika. Satria ny tenin'Andriamanitra ihany ny fanahy masina. Raha tsika miaina amin'ity tenin'Andriamanitra ity, ny fanahy masina mitoetra ao anatsika. Mitoetra automatika ao anatsika ny fanahy masina satria fanahy dia Andriamanitra. Le fanahy Andriamanitra dia Jesosy. Dia le Jesosy dia teny. Ka le teny toriana arahintsika dia mitoetra ao anatsika Jesosy. Mitoetra ao anatsika ny fanahy masina. Fa raha hoy isika hoe miteny, misy olona miteny tsy fantatra fa tsy fanahy masina mampiteny azy. Misy maminany fa tsy avy amin'ny fanahy masina. Devoly maminany ihany koa. Devoly miteny tsy fantatra ihany koa. Fa ahoana ny anavahana an'ireo? Ny voa. Ahoana ny anavahana an'ireo? Le fandehananao araka ny tenin'Andriamanitra. Miaina n'io tenin'Andriamanitra io ianao. Io fantatrao foana na fomba fiteniny, fihetsikany. Dia fantatrinao hoe tsy mandeha araka ny fanahy masina, tsy mitsara akory eto fa nazavako an'ilay tenin'Andriamanitra. Halleluja. Izay no mampiavaka atsika. Io no alalana atsika. Raha olona mandeha araka fanahy tsy ahitanao andainga izy. Matahotra izy ny andainga. Matahotra izy teny olona. Matahotra izy anao zavatra tsy mety. Izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izay no toeran'ny fanahy masina. Izay le tenenin Jesosy eto hoe halleluja. Indro ataoko tonga iakoka eo anoloan'ny tongotrao ireo. Avy ny andro ho fantatrin'izy ireo fa ianao le tian'i Jesosy. Ho fantatrin'ireo manenjika anao fa fantany ianao le tian'i Jesosy satria miaino azy, mankatoa azy. Indraindray tsika maimaika anaraka mpanompon'Andriamanitra miezakazaka, ilaitsika mihaino fampianarana. Dia miteny mihitsy aho afaka mihaino fampianarana tsika raha araka sitrapon'Andriamanitra. Za mihaino fampianarana ihany koa. Satria tsika tsisy hoe tia dia tsy mihaino an'iza fa vanena ihany. No. Tsy marina zany. Tsy marina. Nisy rahavavy zany teneniko mba mihaino anao témoignage, mba mihaino anao raha ianao an'i Jesosy, manaraka an'i Jesosy. Tsy mandainga ange ny fanahy masina. Io mampahalala anao hoe tsy avy amiko. Automatika esorin'i Jesosy ao ianao. Fa rehefa ohatra ka hoe anao
hampitombo anao le izy, hampitombo anao. Mila miaino anao, mila miaino. Alleluia. Zaho izy tsy miaino. Mila ilainao satria ilainao ny expérience ny hafa. Tsisy hoe za ty de tsy miaino. Nareo mpanompon'Andriamanitra mpaminandreo mbola miaino mpaminany hafa. Satria natao zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana ifampiankinareo. Mifampiaino satria misy zavatra tsy omeny Jesosy ianao, révélen Jesosy any amin'ny hafa. Amen. Lainga le hoe izay ne le secte fehezinao anatin'ny toerana anankiray le olona. De anao le arahan'le olona fa tsy Jesosy. Amen. Jesosy ny mirarahan'le olona, raha na manokana be dia be ny zavatra hoe eniko na nivan'ny Jesosy amina, na so izy mirévélé amiko na so amin'ny olona. Amen. Satria misy zavatra tsy hoe za mpaminany de ho amina daholo ny tenenan Jesosy ny zavatra rehetra, tsy marina zany. Na mpaminany ary vetivety izy nilaza zany. Zaho izy zaho io mpaminany io, mpaminan'Andriamanitra, nentin'Andriamanitra tany an-danitra izy. Narary izy nipoisonevan'olona, nipoisonevan'ny fanay famisaviana zany. De tena tsy tafahetsika, tsy afaka nanao ny asan'ny tompo. Amen. Satria izy mitory koa ny nanentin'i Jesosy tany amin'ny helo sy any an-danitra, mitory ny ambaran'ny olona kristiana hiomana amin'ny fiverenan'ny tompo. Amen. De maro ny tsofaly ny paster ny franc-maçonnerie sy ny sisa ny poisonena azy. Amen. Arakaraka zay fitenen'le izy. Amen. Fona Jesosy raha tsy zay, zay ka. De nisy ny poison azy, tsy nitenarina izy fa nisy ny poison anazy de rehefa avy eo tsy sitrany sahirana izy, nanina tsy mivavaka aminao fadekana nanina, tsy sitrana. De niantso mpanompon'Andriamanitra izy. De inona ny ataoko izy fa tsy mety, tsy haiko mivavaka zavy nisy zavatra nataoko tamin'i Jesosy izy. Nahatonga aho izy tsy mihaino aho Jesosy. De le mpaminany mpanompon'Andriamanitra ny teny azy hoe manaova groupe ianao antsoiny intercesseur anao, izy efa mana intercesseur, antsoiny intercesseur anao hiara hivavaka aminao. Tsy ny révélen Jesosy aminy zay zavatra fa ny révélen Jesosy any amin'ny mpanompon'Andriamanitra hafa. De gaga izy, manina Jesosy tsy niteny aminahy. Misy ny zavatra tsy tenen'i Jesosy aminao. Alléluia. Lasa izy naka ny intercesseur niara nivavaka satria izy efa banana fiangonana, niara nivavaka, sitrana izy. Nisy fotoana koa izy mbo nipoisonen'olona andray mandeha koa, impiry nipoisonen'olona izy satria le mitoriny, enao mitoriny fahamarinana anao partout attaque. Takevan'ny devoly. Amen. Poisonevany koa de fa izy lao a Jesosy, fa vitany amiko lao de zao no ataon'toko azy mbola tsy vitany mission. De Jesosy ny tena azy mila mandeha any amin'ny hôpitaly anao. Za tsy andeha amin'ny hôpitaly, za eto mifirana amin'ny ara Jesosy, mila mandeha amin'ny hôpitaly anao. Misy ny zavatra zany hoe révélen Jesosy anao, farany nanaiky izy. Any amin'ny hôpitaly izy masitrana ny aretinao efa tsy vavaka. Misy zany any amin'ny hôpitaly misy fanafody ampiasaina ho izy, ampiasainy tompo de le anjely miasa ao anatin'le fanafody. Amen. Manasitrana azy. Ka tsika le mamehy olo foana anatin'ny toerana anankiray, tsy maintsy ato. Eny. Fa mila fantarinao koa ny zavatra rahainao nefa. Zay le esprit discernement, mila mahalala zany ianao. Manaraka anao fa mila fantarinao avy amin'ny Jesosy tsy avy amin'ny Jesosy. Amen. Alléluia. Ka hoe fehezinao amin'ny toerana anankiray le olona satria tsy tianao hihaino ny hafa fa ianao ihany no fitiavan-tena zany. Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao. Ny amin'ny faharetana ianao. Izaho kosa hiaro anao vovonjy miandro fakapanahy. Izay efa hiatra amin'izao tontolo izao. Ho fizahan-toetra izay monina ambony tany. Satria efa nitandrina ny tenako amin'ny faharetana ianao. Fitandremana ny tenin Jesosy io tena hoe ao anatin'ny tena hoe mila mana faharetana. Raha mamaky ianao ny Jakoba hoe faharetana ho izy mahatonga ina le teniny ihany. Misy zavatra teniny hoe mahatonga
ina fizahan-toetra tsy tadidiko izany hoe ao anatin'io fizahan-toetra io zany halleloia ao anatin'ny faharetana io zany mahatonga atsika miaritra amin'ny fahoriana amen io fiaretantsika ny tenin'Andriamanitra fanarahantsika ny tenin'Andriamanitra io ane tena miaritra ao anatin'ny fahoriana miaritra ao anatin'ny fahoriana anao satria tsy fataon'olona no ataonao amen de nohon'izay fitandremantsika ny tenin'Andriamanitra zay arovan'i Jesosy tsika miloza zay ho avy arovan'i Jesosy tsika amin'ina moa ty amin'ny fizahan-toetra mahamay fakapanahy amin'ny andro fakapanahy zay hiatra amin'izao tontolo zao ho fizahan-toetra monina ambony tany isy fizahan-toetra mahamay efa hitantsika manomboka izao ho avy ny mosary ho avy misy iorohotany efa hitantsika eto sy eroa mosary mbola anatin'ny mihinana atsika zao ho avy ny mosary amen ho avy ny fahamaizina nisy maizina mbola tsisy tety ambony tany satria tsisy ny jiro dia an'izao tsika mila manangona an'izany ihany koa alleluia ho zakatsika olombelona zany kitana iraraka ety ambony tany zany tsy zaka zany kitana ny jerentsika hoe kely fa raha midiny eo na ny apa-efatra na apa-telo n'izao ty potika alleluia nisy taona reny joroko vavolombelona ihany koa le nanomezan'ny tompony apokalypse 6:11 de raha mamaky an'io no de le fahamaizinana zay hisy ambony tany hisy fahamazinana alohan'ny hevian'i Jesosy hitranga zany amen ka amin'izay fotoana zay hisy ny mosary ka raha ianao mihazona an' Jesosy halleluia mihazona an' Jesosy ianao manaraka an'io teniny io ianao arovan'i Jesosy ianao amen Elia nandositra ny Jezabela tany anala ny anjelina namahana sakafo azy amin'io fotoana io zavatra surnaturel no hitranga amin'io surnaturel alleluia satria tsy afaka hivoaka isy ny aretina mbola isy aretina mandringana ho maro no faty ho tsiponina ny faty tsika mbola ao anatin'ny hoe le misy faty de mbola le faty omena haja mihoatra an'le olona velona tsisy fifandraisan'ny maty sy ny velona tsony alleluia mbola manaraka an'ireny tsika tsy mividy aomby ho atsika ho antsika le olona maty no anaovana azy sakafo asany maizina asany devoly zany fa ny maty asany devoly amen fotoana bebatsika zao halleluia karaha tonga zany andro zany arovan'ny tompontsika satria tsika manaraka ny teniny satria tsika miaina ny teniny ka na ho avy mosary tsy mihinana ny olona na ao fahanany tompo ameny sakafo misy zavatra surnaturel tsy apoizinao surnaturel zany zavatra tsy vitan'olombelona izy fotoana tsisy vola tato misavasava ny tompony savadina telefoninako efa simba ny 50,000 tao iza nametraka ny tao tsy fantatro halleluia zany fiasan'ny tompo zany ka tsika tsy matahotra ny zavatra rehetrarehetra fa tsika manaraka ny teniny ninona mitranga raha tsika ny tenin'Andriamanitra na de mafy na de marary fa hoy izy 1:4 ho avy fainga ianao tany mafy zay nanao mba tsisy akany satrim-boninahitra amen teo izy teo ho avy fainganao izy tany mafy izay nanao mba tsisy akany satrim-boninahitra io le satrim-boninahitra antsika ny fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra io
io arakaraka ny fankatoavantsika ny io satria ihany nanadinana antsika amin'ny farany dia misy tombo-kase apetraka amintsika. Misy tombo-kase apetraka amintsika amin'ny tenin'Andriamanitra io. Haleloia. Ohatra zao jerena antsika zany, jereny tompo misy raha makitsika ny Apokalipsy 1:1 ihany koa manambara izy hoe refesina izy izay rehetra ao anatin'ny tempoly. Ny fandrefena iny ny jerena antsika hoe misy fankatoavana, lanjaina zany fahamarinana ao anatinao. Raha ny lainga ny be ao anatinao, raha le fahotana no mahazo lanja kokoa noho ny fa alohan'ny avian'i Jesosy izay no trangy. Dia lanjaina ianao le tenin'Andriamanitra ve tena ao anatinao, iainanao ve? Zay le soloka io le tenin'Andriamanitra io. Fankatoavana ho an'io le soloka. Dia lanjaina dia jerena le lanja. Raha miakatra le tsy fankatoavana dia tavela ianao. Fa raha le fahamarinana no mahazo lanja kokoa dia miakatra ianao. Amen. Ka io le satroboninahitra antsika ho hafaingana eto le fiavian'i Jesosy eto. Na sao fahafatesana fiavian'ny Tompo, tany mafy izay anao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Tano mafy Jesosy ry havana. Tany le tenin'Andriamanitra efa narahanao hatramin'izay. Efa nanaraka an'io tenin'Andriamanitra io tsika dia aza miverina tsony. Araho foana. Efa miteny Jesosy hoe aza mandeha araka ny nofo dia ialao le asan'ny nofo. Miteny Jesosy manana firaisana amiko ianao, manana firaisana aminy. Amen. Fa rehefa hitan'i Jesosy io dia le satroboninahitra ny apetrany na amin'ny lohantsika io ny tsika efa manao satroboninahitra ao an-danitra ao. Fa Jesosy mihitsy mametraka indraindray za rehefa mivavaka mavesatra io lohako io. Mavesatra be le lohako, ohatrany misy zavatra apetraka izay ny amin'ny lohako eny. Amen. Amen. Iny le ositra omeny Tompo. Haleluia. Ka raha antsika izany miaina amin'io tenin'Andriamanitra tsy hiveritsika. Tsy maninona na halan'olo anao. Tsy maninona nataon'olona tsinitsinina. Indraindray na ny fianakavianao ary tsy hijery anao. Indraindray na ny fianakavianao tsy irahanao tsony satria izy anao izy tena niova ty zanako ty tsy nitovy amin'ny taloha. Satria taloha anao izay tenenin'izy ireo arahinao. Nefa le zavatra ataonao tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Dia rehefa nandrain'i Jesosy anao tsy manao an'ilay izy tsony, niova. Dia mety hakalanao ny ankonanao, mety hakalanao ny vadinao. Fa tsy maninona na halandreo noho ny amin'i Jesosy fa entinao pahendrena kosa. Entina pahendrena. Amen. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ary tsy hiala eo intsony izy. Haleluia. Raha maharesy tsika mitandrina ny tenin'Andriamanitra indray eto. Tena zava-dehibe fitandremana ny tenin'Andriamanitra. Raha tsika maharesy mitandrina ny tempolin'Andriamanitra, mitandrina ny tenin'Andriamanitra dia andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra. Andry zany manao akory zalany hoe iankinana. Andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ary tsy hiala eo intsony izy. Tsy miala ao amin'ny tempoliny ianao. Lasa ianao ny tempoliny masina ianao. Amen. Ary hosoratako eo amin'ny anaran'ny Andriamanitra sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitra dia Jerosalema vaovao. Haleluia. Izay midina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra ary ilay anarako vaovao. Sady ny anaranao voasoratra ao am-bokin'ny fiainana no sady manana trano ianao an-danitra ao dia Jerosalema vaovao. Satria misy Jerosalema ao anatin'ny mamita an'izany ny mpanompon'Andriamanitra tary Jerosalema mbola mahafinaritra. Jesosy mba samy hanana trano any netsika. Dia misy anatin'ny manamboatra le trano ny anjely. Dia mahafinaritra ho mahita an'le trano tena hoe ny mpanompon'Andriamanitra izay nenoko izay zany izy tsy nakany fa ohatrany hoe talakiny ety jereny ety le izy. Io le Jerosalema le hitoerantsika,
io le Jerosalema vaovao le hidiny ety. Ka rava izao tontolo izao dia io le tany vaovao voalazany ao Apokalipsy. Io le tany vaovao hitoerantsika dia Jesosy amin'izay le fahazavana antsika amin'izay le mpanompony hanompo azy andro manala. Alleloia. Mba tsy ho ratehan'izany tsika, mba tsy ho tavela tsika amin'ity tany, ty trano irodana ho rava ty, ho potika ty, fa mba samy andova ny fiainana mandrakizay. Izay ny tanjona. Izay ny tanjona. Ny mesazy amin'izao vanandro farany zao dia ny fitoriana ny zavatra ny ambony, fitoriana ny andovana ny lanitra, fa tsy le zavatra etỳ tany. Miady na sambatra aho fa nahazo vady nahazo. Ilayntsika raha mbola ety tsika, raha ohatra ka vady matahotra an'Andriamanitra, okay. Nomeny Jesosy atsika, saorana Jesosy, miaraka amintsika, miaraka mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra miaraka amintsika. Mba samy miakatra nareo mivady. Na samy miakatra tsika sy ny fianakaviantsika ny zanatsika. Amen. Zay ny fifaliantsika, zay ny tanjonatsika. Alleluia. Mahafinaritra nge. Mahafinaritra. Ianarantsika voasoratra, tsika andovan'ilay Jerosalema vaovao, ary izay manatsofina izao ka ian'izay lazay ny fanahy amin'ny fiangonana. Alleluia. Mahafinaritra. Handovan'ny fiainana mandrakizay tsika. Jerena raha mamaky tsika ireo Apokalipsy, ireo fiangonana fito ireo, fa eto izy miteny sy ny anaran'ny tanàn'Andriamanitra. Sy ny anaran'ny tanàna, eo amin'ny anaran'ny Andriamanitra sy ny anaran'ny tanàn'Andriamanitra. Voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana, no sady ao amin'ny tanàna. Ny anaran'ny tanàn'Andriamanitra, ao amin'ny anaran'ny tanàn'Andriamanitra, zany hoe manana anarana ao sitrano, tanàna, ao amin'ny Jerosalema vaovao, izay midina avy any an-danitra, avy amin'ny Andriamanitra. Sady manana dikan'izay le fandovana, le tanàna dia fandovana. Raha ny zanak'Israely nandeha dia nakany Kanana, dia nandovany Kanana. Fa eto ny olovana tanàna olovantsika dia ao an-danitra ao. Le fankatoavana ny tenin'Andriamanitra tena important, zava-dehibe. Fandehanantsika ny tenin'Andriamanitra. Izay manatsofina aoka ian'izay lazay ny fanahy. Aoka tsika hiainja ny teny fanahy masina zany. Raha misy tenin'Andriamanitra, raha namaky tsika ny fiangonana Sardis teo, nisy zavatra mbola maty ao, nisy zavatra mbola tsy narahantsika ao. Na lainga eo, na fosa eo, na tsy famelan-keloka eo, na lolopo eo, na fahatezerana eo, le toetra madinidinika. Raha mbola reo misy maty ao, misy zavatra tsy voatanitsika, mila arentsika. Mila mandetsika ny fankatoavana. Mila mankatoa. Amen. Eto izy ho soratany amin'ny bokin'ny fiainana raha mamaky ny Sardis tsika. Fa raha voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana, ny anarantsika mety mbola voafafa. Raha tsy mandeha araka ny sitrapony. Fa eto tena hoe garanti hiditra tsika andovan'ny fiainana mandrakizay raha mankatoa ny tenin'Andriamanitra. Satria ny rehetrarehetra fankatoavana. Tsika raha vao miala n'ity Baiboly ity dikan'izay, tsy nanaraka an Jesosy tsika zay. Ohatra zao raisiko ohatra. Jesosy zao miteny reko zavatra moramora. Hoe aza mijangajanga. Aza mijangajanga. Davida ohatra raisitsika nandeha izy nijangajanga. Niaraka amin'ny Batseba. Ahoana ny hafaraniny. Niala amin'iny izy, niala amin'ilay fanarahana an Jesosy satria izy tsy nanao an'izay. Nandeha mahitsy izy. Izay zao niala amin'ilay didin'Andriamanitra izy eo, niala amin'ilay tenin'Andriamanitra izy teo, nijangajanga. Tsika raha vao miala, nanao zavatra tsy araka an'ity tenin'Andriamanitra dikan'izay efa niala amin'Andriamanitra satria Andriamanitra dia teny. Jesosy dia ity teny ity. Tsy afaka miala amin'io izy na hamboamboaritsika io, tsy afaka. Amen. Hitantsika ny fona, tsika no mifona miverina. Alleluia. Nisy fotoana nandainga tamin'izay fotoana izay dia nifona. Hitantsika amin'izay, raha vao tsika miala an'io, tsy afaka miala amin'io tsika raha tena zanany. Nifona malakilaky ny atao, nandeha nifona Jesosy tafalatsaka nandainga. Zay le fitandemantsika ny teniny.
Tsy manao zavatra palahelo ny fanahy amantsika, mibebaka foana tsika misy zavatra mibebaka malaky fa tsy atao fahazarana koa. Raha ohatra ka le fahotana efa fantatsika very atsika amin'izay fotoana izay efa mila mitandrina atsika amin'izay amen. Satria samy hafa eo fa nyteny le hoe zavatra tsy nahy tonga tampoka. Mety nisy olo tonga tampoka tao aminao niteniteny lasa tafateny tampoka anao. Jesosy mifona tsy napoiziko. Fa misy zavatra hoe mety hoe tsy isan'andro ianao an'izay. Fa le izy efa iainanao mihitsy fa avy eo mibebaka koa. Amin'izay fotoana izay tena péché ary tsy iainanao tsony tompo rehefa avy eo. Nisy izay lehilahy izay natsoin'ny tompo izy. Natsoin'i Jesosy izy anao ny asany. Jesosy rehefa miantso atsika dia aoka tsika ho mpakatò. Hitantsika olona roa lahy natsoin'i Jesosy. Dia ny iray mbola nidevina ny papako ao, ny iray mbola niteny hoe izay mbola hanao inona izy ty. Fa rehefa Jesosy miteny hoe andao manaraka ahy dia manaraka azy tsika. Nitenenina lehilahy anankiroa dia ny sasany mbola zay zany mbola miandriandro, mbola mangatakandro. Matoa hoe fantsoiny dikan'izay fa tonga ny fotoana ny anaovany ny asanao. Ny asany zavaty. Dia le rangahy tenen'le mpanompon'Andriamanitra atsoin'ny tompo anao no ny asana, atsoin'ny tompo anao no ny asana. Dia le rangahy teny zao aloha mbola anao ny fiainako satria izaho mbola tanora. Tsy anao antitra vao andeha anao ny asan'ny tompo fa diany mbola tanora. Diany mbola tanora zao tsika dia aoka tsika hanompo an'ny tompo. Halleluja. Zao izy rehefa lehibe taona vao andeha anao asan'ny tompo. Narary tampoka amin'izay lehilahy. Satria tsika tsy tompony ampitso. Tsy tompony ampitso tsika, tsy tompony fiainantsika io. Rehefa miteny Jesosy manaraka atsika. Satria ny antony tsy fanarana dia tondra fahafatesana. Dia tonga amin'izay ilay mpanompon'Andriamanitra andeha hivavaka ho azy dia nisakana an'i Jesosy tsy mahazo makany ianao izy. Tsy mahazo makany ianao. Dia nitenen'i Jesosy ho faty izy. Nitomany ilay mpanompon'Andriamanitra mamelany elo. Ho faty izy. Ho fantany fa zao ilay Andriamanitra mahafaty sy mahavelona ary ho fantany fa izaho ny tompon'ny fiainany ny fofinaina. Tsika rehefa atsoin'ny tompo tsy teny hoe za mbo tanora mbo anao la vie. Izay moa fataontsika anao la vie. Lasa maty lehilahy. Aiza ny hafarany tao anatin'ny filibana izy. Le teny alohaka ny vavantsika mila hitandremantsika. Amen. Fa mahafaty io. Io no hanamarinana antsika ary io ihany koa no hamono antsika, io ihany koa ny tsarana antsika. Satria misy ny zavatra mamindra fo ny tompo, misy mamela heloka ny tompo, halleluja. Mamela ny heloka antsika izy, mamela ny fahadisoantsika izy, halleluja. Fa le zavatra efa fantatsika, tombo efa miantso antsika, matoa Jesosy nampiantso azy efa fantany fa kely, niantso azy efa fantany Jesosy fa ho faty izy. Be dia be ny olona ohatr'izany. Nasehon'ny tompo le rahavavy zay ny tantaran'izay hoe asehon'ny tompo azy le olona efa ho faty dia tonga Jesosy mampibebaka azy, zany hoe mitaona anazy amin'ny fahamariny ny olona mandà. Satria efa akaiky le fotoana ny matoa Jesosy miteny. Satria tsika rehefa tonga le fotoana tsy afaka handà tsika lasa. Mampalahelo amin'izay fotoana izay, amen. Ka aoka tsika izay rehetra tenen'ny tompo dia arahantsika, amen. Tandremantsika ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Izay le apokalipsy, le fiangonana fito n'Andriamanitra. Namarintsika omaly ny fiangonana Efesosy dia le fandehanana ranofo. Le fandehanana ranofo mila bebahantsika. Dia zay mila bebahantsika ka raha maresitsika dia mihinana le azonaina avy amin'ny paradisan'Andriamanitra, zany hoe efa miaina atsika zany, tsy aleo hoe miaina ny zavatra ny lanitra. Ohatr'izay zany le fandresena azontsika ohatra ka hoe tsy mandeha araka ny nofontsika. Manahaka an'izao raha ohatra tsika mandeha araka ny fanahy zany dia efa mahatsapa ohatra ny migoka ny zavatra ara-panahy foana, ny zavatra ny lanitra zany, satria
tsika rehefa ara-panahy mandeha araka ara-panahy dia Jesosy ilay fanahy dia ilay zavatra any ambony no saintsaintsika andro manala amena. Dia ny Simirna fiangonana Simirna dia niteny izy teto ihany koa ilay faharetana na dia eo ilay fahoriana indray ny devoly mampisy andreny zany asiny amin'izay tsika hiverin-dalina amin'izay tsika ho kivy. Sasany atao tranomaizina ho izy ny sasany ho izy voazaha toetra anam-pahoriana dia aoka tsika hifaly amin'izany rehetra zany na dia mandalo an'izany na izasy ianao fa ho izy raha mandresy an'izany tsika dia aharesy ilay tsy ho simba ny fahafatesana faharoa dia ilay fiainantsika mifampiankina zany ireo tenitenenin Jesosy ireo. Raha mamaky ireo tsika hatramin'ny farany dia zay manatsofona ao ka hian'izay lazain'ny fanahy satria Jesosy mihitsy miteny atsika fiangonana, atsika fiangonana mihitsy teneny eto. Ny tsy handeha ara-nofo, ny hazaka fahoriana, ny hazaka fijaliana. Tsy ho matimaty ny vola arena reny fa reny ilay fampianarana avadiky ny Satana mena. Dia ny fiangonana Pergamos dia tsy hanaraka ny fampianaran'ny Balama sy ny fampianaran'ny Nikoleida. Dia ilay fampianarana mitory an'i Jesosy izy mitory ny fibebahana izy fa tsisy anatin'ilay fiangonana fikortanana foana, ady fifanina fitohinana, resadresaka, fankahalana, fanenjehana. Fampianaran'ny Balama zany. Fa fanahy masina tsy mitoetra an'izany. Fampianaran'ny Nikoleida dia fampianaran'ny Fariseo, Sadoseo feno fiatsaram-belatsy. Izy mitory dia fa tsy iainany ilay izy. Amen. Raha maharesy an'ireo koa tsika maharesy an'ireo tsy miharoharo mandeha marina mahitsy dia hoy izy hoe maharesy an'ireo tsika dia omeny ilay vady fotsy. Za tsy dia tsy hoe ho aiko aby ten'Andriamanitra fa izay tarihan'ny fanahy masina anahy no ambarako. Dia Jesosy ilay vady fotsy eto anarana voasoratra na voasoratra izay tsy fantatr'olona fa tsy izay mandray azy ihany. Jesosy ilay tsy fantatrin'olona. Indraindray ny olona homey rehefa tsika miteny anaran'i Jesosy. Izy ilay fotsy vady fotsy. Dia manaraka ny Tiatira, ny fiangonana Tiatira dia ilay fampianaran'i Jezabel efa nazavaintsika omaly ihany koa. Raha maharesy an'ireo tsika tsy miharoharo an'ireo ihany koa dia hoy izy ny ten'Andriamanitra hoe izay maharesy izy dia ataoko andry eo anoloan'ny jentilisa. Manana fahefana ianao hitory hanambara. Zay ianao vao manana fahefana hitory hanambara. Ndreo tsy malala hitandrina andreo, hiambina andreo, mitondra ondry zany ianao. Satria ianao tsy mandefitra amin'ilay vehivavy Jezabel. Lazany tena mpaminany izy efa nazavaintsika omaly nefa izy mbola ao anatin'ny fiainan'i Jezabel, manao an'ireny zavatra ny Jezabel ireny. Ny olona tsy mino an'io fa zavatra marina mihitsy zany. Misy ny tsy mino. Misy ny manome tsina izao amin'ny Baiboly misy an'izany hoe tsy azo atao manao lokomena. Raha mbola ianao no mandeha ara-nofo be aloha dia aleo anao tsy miaina, aleo anao manao ny ataonao ihany aloha. Fa ianao mandeha araka ny fanahy dia resy lahatra. Tsy voatery voateny any daholo. Misy ary ny tsy voasoratra amin'ny Baiboly. Misy zavatra tsy voasoratra ao. Satria tsy voadika ao daholo ny zavatra na ny apôstôly hono nanambady. Misy tsy voasoratra ao. Amen. Ary manambara an'izany ao amin'ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Timoty 1:4-5 mazava. Mbola miteny an'izany koa izy amin'ilay hoe tsy fanarahana ny filàny zao tontolo zao, izay rehetra amin'izao tontolo zao izy dia fahavalin'Andriamanitra. Amin'ny Jaona 1:2-3 izy 5:10. Mbola manambara an'io ihany izy. Amen. Raha dininao ny tenin'Andriamanitra io dia fantatrao miteny fanahy masina ambara. Alleluia. Ka raha tsika amin'ireny zavatra ireny dia ilay esprit, ilay fanahy, misy ny devolin'ny volomaso. Misy raha vavy ny Jerovamobelan'izay ato. Misy ny devolin'ny patalon, misy ny devolin'ny tisazy, misy ny devolin'ny akanjo. Amen. Zay raha vavy zay ny teny nentin'ny tompo nampieno'ny tompo izy zareo manao réunion
le devoly manao réunion any amin'ny trône, de le devoliny volomaso izy hitany de manao volomaso be, de hitany koa le devolina ongle, le faux ongle, efa faux zay ny anarany, faux cheveux, faux ongle, faux nefa mbola anaovantsika. De tsika mitory de ho izy tsika hoe tsika iny, fa le esprit miditra ao, esprit koa mamahy tenin'Andriamanitra tsara reo, maminany reo. Alléluia. Mijangajanga tsy voatery andeha anao ao any amin'ny hoe firaisana anovo lehilahy sy ny lehilahy, vehivavy ihany, fa mijangajanga ihany koa ny olona manao andray, satria izy ianao hoe tsy mety ty honamboarin-Jeosy ty tovanako lava be indray, tsy mety ty hoko ty fa mbola asiko veriny indray. Alléluia. De zay zany hoe raha maharesy an'ireo tsika tsy miharoharo. Misy ny hena, mazava eto le hena terina amin'ny sampy, misy ny hena nahantsika io, tsy hena io, raha jerentsika de tsika hena fa tsy hena io. Misy hena ataony sorona, misy reny ty moa mbola lavabe le resaky sakafo, le hena io. Daniela ny teny hoe tsy te handoto ny tenako izy ao mihanin'ny mpanjaka, tsy nihinan-kena Daniela. Misy zavatra ambadin'io hena io, jerentsika io hena, zay moa mbo tsy hiditra am'izay zavatra zay satria niveau hafa zay. Alléluia. Amen. Ka raha maharesy an'ireo tsika ho izy de reo tsika no omeny tompo fahefana. De amin'ny fiangonana Sardisy de lefa nivoalaza tsika teo, voasoratra amin'ny boky ny fiainana ny anarantsika, efa tsika manino aty manavao indray ny fiarahantsika amin'ny Jesosy, zay rehetra matimaty havaozintsika indray, zay rehetra mbola mangeja antsika hialantsika. De amin'ny fiangonana Philadelphia de efa nivoalaza tsika teo ihany koa de ny tenin'Andriamanitra, mandeha araka ny tenin'Andriamanitra ahafahantsika andova ny fiainana mandrakizay. Satria mandeha araka ny tenin'Andriamanitra io de tsy miharoharo fahotana. Ny fiangonana Laodikia zay efa narahantsika ihany teto, de le fiangonana malaza be, ny fiangonana zay misy reny mpanompon'Andriamanitra manao miracle be sy ny sisa. De matetika ihany koa ny kristianina zany satria mahita an'le fiainana indrindra fiangonana ivelany zany tena ty hoe fiangonana Laodikia ty. Ny kristianina zay mandeha am'ireny zany de efa manam-bola be, de le fahafolokarena sy ny sisa, mana tôbila, mana rehetrarehetra, na tsy voatery ivelany na any Afrika, aiza n'aiza misy an'izay satria manao fanekena amin'ny devoly izy. De ny kristianina ihany koa zany ao anatin'izay efa manana an'ireo zavatra reo izy voatahy amin'ny rehetrarehetra, de lasa mangatsiaka, de efa mandeha le fombafomba fotsiny makany am-piangonana hoe ho hita manao asan'ny tompo, de ho hita manao san'Andriamanitra, ho hita manao rakitra, de hita hoe nandonome vola be, fa le fifandraisana amin'ny Jesosy efa tsisy intsony, efa matimaty izy, de aloaka ny vavan'Andriamanitra ao izy, de asain'Andriamanitra mividy volamena amintsika, asain'i Jesosy ho voadio amin'ny afotsika. Amen. De ny fandehanantsika araka ny sitrapony. De raha maharesy tsika an'ireo, maharesy zany tsika hoe tsy ahoana ma zany hoe tsy mandeha araka ny fombafomba, tsy ny herintsika no mandeha, fa mandeha araka ny tenin'Andriamanitra. Izy miverina amin'le tenin'Andriamanitra foana le izy. Na mireharehantsika amin'ny fananatsika, de fa kristianina ny alahady, kristianina religion, le kristianina religion de le kristianina manaraka mpanompon'Andriamanitra, manaraka, de fa iny fotsiny arahany, fa tsy misy tenin'Andriamanitra de iny vakiny misy, fa izy tsy manana fandinihana firaisana amin'ny Jesosy manokana. Amen. Ka raha tsika zany mbo anatin'izay zavatra zay de mila ialantsika, satria izy tsika ny pasteranay manan-karena be, ny pasteranay ohatra zao, misy ohatra zany pasterinay tsy mijaly, zahay tena mandeha be ny fiangonanay, tsika tsy lasa reharehantsika amin'izay fotoana izay pastera.
Lasa rehetrarehetratsika amin'izay fotoana izay mpanompon'Andriamanitra. Mahatezitra an'Andriamanitra amin'izay fotoana izay. Fa ianao manokana, satria tsika zao efa samy hoe nandray ny fanahy masina. Efa mitsika ny fanahy masina. Tsika afaka mitady an' Jesosy, tsy voatery hiandry olona. Amen. Dia raha maharesy an'izay tsika ho izy dia avelan'ny Tompo mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, dia tahaka nandresy kosa ny arahako mipetraka amin'ny raiko. Alleluia. Satria misy seza ao izay nomany Tompo atsika, misy anjara mba hisy anarantsika voasoratra hoe sezany anina ty, sezako ty, sezanao ty. Alleluia. Ka afaka andovan'ny lanitra. Amen. Le fangatsiahana zany tenenin Jesosy eto ihany koa. Le matimaty, fombafomba, fahazarana, mila ialana, mila mafana foana izao senao mifanarana Jesosy. Mila mafana isan'andro. Efa hoe lera iraisantsika amin'i Jesosy, lerako zao iarahako amin'i Jesosy dia avelany rehetrarehetra dia lasa. Hiditra fanatrehan'ny Tompo. Amen. Akoatra ny fiarahana mivavaka amin'ny hafa. Zay zany tenin'Andriamanitra ny Apokalipsy ny fiangonana 7 dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny indrindra ho mandrakizay. Hivavaka atsika hangataka ny fanahy masina, hangataka ny rahan'i Jesosy azafady. Ny rahan'i Jesosy hangatahantsika, hanadio atsika, hanadio ny tenantsika rehetrarehetra. Ho diovin' Jesosy amin'ny rahantsika. Ka izay rehetra matimaty any anatintsika any, izay rehetra efa tsy velombelona intsony any anatintsika any, ho vaozan'i Jesosy indray. Tena hoe angatao ny rahan'i Jesosy hanadio ny tenantsika, satria tsika ny tempon'ny fanahy masina. Mba afaka tsika zany hiaina amin'ireo zavatra takian'i Jesosy ireo. Mba haharesy tsika. Ho diovin' Jesosy tsika. Ho esoriny tsy izy rehetra. Ho esoriny izay rehetra mbola manangeja tsika. Ho dioviny amin'ny rahantsika. Halleluia. Ka anomboka ao tsika rehefa diovin' Jesosy ny rany, aheny ny feon'ny fanahy masina. Ny fanahy masina hibitsika amintsika. Ny fanahy masina no henohintsika manomboka eto. Tsy hain'olona tsontsika, tsy haino nizaniza tsika. Le hoe mihain'olona ny tiako tenena, le olona fatatsika nefa tsy manao ny marina, mbola rahatsika. Efa fatatsika hoe manao zavatra tsy mety nefa mbola atahoratsika. Nomboka izao tsika tsy atahotra olona, tsy hitady sitraka amin'olona, fa hitady sitraka amin' Jesosy. Dia angatahantsika ny rahan'i Jesosy. Amen. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra any amin'ny hafa indrindra, misaotra anao Jesosy amin'ny teninao. Misaotra Jesosy ao fa mamy tokoa ny teninao izay manitsy anay, manambara aminay Tompo fa tokony hiaino ny feonao izahay, mba hahalalana izay tokony alehanay. Ary koa Jesosy malalo, andresenay ny asan'ny fahavalo rehetra, andresenay ny asan'ny nofo, andresenay Jesosy ny asan'ny fampianara sandoka rehetra, fampianaran'ny Balama, Nikolahita, andresenay ny fampianarana tsy izy dia ny fampianaran'ny Jezabel. Jesosy ny andresenay ny fanahy ratsy rehetra, ary izay rehetra matimaty any anatinay, ho avaozana indray amin'ity androandroany ity Jesosy. Tompo, ka omenao fitafiana fotsy vaovao zay, ho soratinao any amin'ny boky ny fiainana ny anaranay. Ho mpandresy izay, ho mpakatoy ny teninao izay, ankatoy ny teninao andro manalina Jesosy, na matoy, na mandeha, na mitoetra, ny fandray aminao isan'andro. Tsy ho matimaty izay Jesosy ka aloaka ny vavanao, fa hanana relation intimité aminao izay Jesosy. Hanana fotoana iraisana aminao. Mba handresenay, andovanay ny fiainana mandrakizay, hanananay trano vaovao an-danitra, ary hanana toerana ao an-danitra izay, hanana seza fiandrianana ao an-danitra izay Jesosy hiara hipetraka aminao. Halleluia. Tompo, ankehitriny izay, mangataka ny ranao ilay masina, mangataka ilay ranao ilay mahery, anadio, anasanay, anala ny devona ny tsy izy rehetra, anala ny tsy izy rehetra, anala ny matimaty rehetra ty anatinay. Ka raha ny lainga mbola mandevo anay, esoro Jesosy, esoro ngo Jesosy aty anatinay. Jesosy, doro amin'ny ranao Jesosy, raha ny lela mandainga mbola mpandainganay, raha ny fijery maloto mbola mitsiriritra izay, doro amin'ny ranao Jesosy, diova amin'ny ranao ny fonay Jesosy, ka ny fonay, ny teninao no anjaka anatin'ny fonay ato Jesosy. Halleluia.
Doro amin'ny rano ny tanako ny tongotro ka izay rehetra raisy ny tanako. Raha mbola ny tanako mandany vola, raha mbola ny tanako mandatsatra olona, Jesosy diova amin'ny rano. Avao zao Jesosy, ny tongotro amin'ny toerana tsy akasitanao mbola andehanako, diova amin'ny rano, sasao amin'ny rano, doro amin'ny rano Jesosy. Ty tongotro ty tsy andeha any amin'ny toerana tsy izy rehetra Jesosy. Avao za Jesosy, ty ovy a Jesosy, aza vela omenatra olona Jesosy, aza vela ataotra olona fa hijoro Jesosy, hijoro manoloana ny ady, manoloana ny fakapanahy, hijoro manoloana le fava Satana Jesosy, ka ataonao mpandresy izay. Ka ny ranao nanadio anay manomboka zao, any amin'ny lohanay, any amin'ny fisainanay, ny rano Jesosy Kristy velona avy Nazareta, manadio, manasa, mandevona antsy rehetra. Ny rano Jesosy, ny saintsainako andro manalina ny teninao amin'ny fisainako Jesosy, ko diova amin'ny ranao zay, ho afakeloko afampahotana. Halleluja. Saotra fa saotra fanay masina, misaotra Jesosy, tera laza voninahitro anao, anao zetra mitondro indrindro mandrakizay. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja Jesosy, misaotra anao. Hiditra amin'ny combat tsika, lohan'ny maranantsika ny fotoana. Ngataka ny fanahy masina atsika, ny afo ny fanahy masina, sady mitsangana atsika rehefa manao combat. Ngataka atsika ny afo ny fanahy masina. Halleluja. Fanahy masina midina ianao, fanahy masina mameno anay ianao, fanahy maherin'Andriamanitra, midina eto ianao, midina fanahy masina meno anay, midina fanahy masina manatre anay, dina fanahy masina mameno anay, fanahy masina mameno anay eto ianao, fanahy masina, dina fanahy maherin'Andriamanitra, dina fanahy maherin'Andriamanitra. Milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, ameno anay ianao, fanahy masina. Esory zay rehetra tsy avy aminao amin'izao trano zao, esory zay rehetra tsy nambolenao amin'izao trano zao, fanahy masinao ny herinao nidina eto, fanahy masinao ny afonao andoro eto, ny afonao hidina eto, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina. Ameno anay fanahy masina, efa eto ianao miaraka aminay, efa eto ianao hiteny aminay, efa eto ianao fanahy masina, eto hiady ny adinay, ny afony fanahy masina meno, ny afony fanahinao masina meno, ny afony fanahy rariabo sharararara, ny afony fanahy masina hidina eto, ny afony fanahy masina andorony tsy izy rehetra, ny afony fanahy masina norodorony tsy izy rehetra, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, midina ianao fanahy masina, ny afonao meno anay, andorony tsy izy rehetra amin'izao trano zao, andorony tsy izy rehetra amin'izao trano zao, ny afony fanahy masina, mandidina an'izao trano zao, mandidina an'izao trano zao, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, ny afony fanahy masina, midina meno anay, midina hiteny aminay, midina fanahy masina, eto hiaraka aminay, eto hiady ny adinay. Halleluja. Fanahy masina mila ny menaka ny diluilinao zay, hosoro ny menaka ao a Jesosy, hosoro ny diluilinao a Jesosy, hosoro ny diluiliny menaka ao, eriabo sharabababa, marigarabo sharararara, midina fanahy masina, midina ny ositra ao, ny ameno, ny anositra, ny ositra ny fanahinao masina, ny ositra ny fanahinao masina, ny ositra ny fanahinao masina, ameno ny ositra ao, ameno ny ositra ao, ameno ny ositra ao, hosoro ny ositra ao, hosoro ny ositra ao, ny ositra ao ameno ay fanahy masina, ny ositra ao ameno ay fanahy masina, ny ositra ao me ariko tabakari kosherararababa, hosoro ny ositra ao, ny menaka ao, ny diluilinao zay fanahy masina. Halleluja. Amen. Entsika ny tenin'Andriamanitra teo ho toherintsika ny asan'ny devoly rehetra araka ny teninao amin'ny Jakoba.
toero izy ny devoly dia andositra anareo izy tsika mila manohitra toerytsika ny asan'ny nofo raha mbola ny asan'ny nofo ny manjaka anatytsika tsika mahalala hoe inona ny asan'ny nofo manjaka ao anatinao sy ny natoko inona ny asan'ny nofo mbola mangeja isanao ny nofo dia manohitra ny fanahy hodoratsika amin'ny afo ny fanahy masina ny asan'ny nofo rehetra ny antsika any mbola ny masotsika mbola mitsiriritra doratsika amin'ny afo ny fanahy masina mba ho maso faly ijery an' Jesosy hibanjana an' Jesosy ny sofina doratsika amin'ny afo ny fanahy masina ny sofina mbola malaky iainy teny indraindray sofintsika mbola maimaika tsy mahavita tsika ny hoe mangina irery fa mbola mitady olona dia ny resaka foana ny sofintsika mandoto an'io sofintsika io amen ny fotsika dia izay mahatonga tsika mila miambina satria efa tsika tia mihaino resaka dia automatique ny fotsika maloto foana satria misy teny tsy ampoizinao tonga heninao dia mandratra ny fonao le izy amen ianao ihany mitady problème ao an-tenanao amen ka amin'izao fotoana izao dia hofoanantsika ny asan'ny nofo rehetra tsy hanjaka ty anatytsika ny asan'ny nofo rehetra halleloja ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina i Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ilay tompony hezy sy ny fahefana Jesosy hoe izay androka ny asan'ny devoly ny asan'ny maizina rehetra ny amin'ny alalan'ny asan'ny nofo Jesosy satria ny nofo dia manohitra ny fanahinay ny nofonay io Jesosy dia mbola tsy tohitra ay ny nofonay no mitarika sy mibaiko anay Jesosy hoe foano ny asan'ny nofo rehetra Jesosy hoe ny herin'ny fanahinao masina andoro ny asan'ny nofo rehetra amin'ny fisainanay ny fisainana tsy izy rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy ny fisainana maloto rehetra rava ny fisainana tsy avy amin'i Jesosy rehetra rava ny fiteny tsy avy amin'i Jesosy rehetra rava ny lainga tsy avy amin'i Jesosy rehetra dorana amin'ny afo ny fanahy masina dorana amin'ny afo ny fanahy masina dorana amin'ny afo ny fanahy masina ny maso mijery zava-poana dorana amin'ny afo ny fanahy masina ny lela miteniteny foana dorana amin'ny afo ny fanahy masina ny fo maratra ny fo feno fahatezerana dorana amin'ny afo ny fanahy ny tanana mandraindray ny tanana tsy madio dorana amin'ny afo ny fanahy masina ny tongotra mandehandeha foana dorana amin'ny afo ny fanahy masina dorana amin'ny afo ny fanahy masina ka izay rehetra tsy avy aminao Jesosy esorongoto ka manomboka izao izay dia andeharaka ny fanahy manomboka izao izay dia andeharaka ny fanahinao masina alleluja amen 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 raha ohatra ka ianao ao anatin'ny nofy mahatsapy ianao hoe fanahinao tsy normal amen ny fanahintsika indraindray tsika fanahintsika mbola mandehandeha ny fanahintsika mbola mety hoe fanahintsika voafatotra ilay fanahintsika mety hoe any anaty ala any anaty rano any anatin'ny fasana any anatina cercueil fasana na anatina tendrombohitra amen ny rano Jesosy appliquentsika amin'izao fotoana izao amen na misy olona emprisonné tsika hitantsika anaty prison tsika ny rano Jesosy tsy zakany Satana amen satria izy ireo mamatotra na satanika na franc-maçonnerie na sorcellerie miprisonné ny fanahintsika ny rano Jesosy atsoitsika amin'izao fotoana izao ny rano Jesosy délivrentsika avy any amen halleluja misy mpanompon'Andriamanitra zay izy tsy pastera fa evangelista isan'andro izy ambeteny tena hoe fanahy sirainy dia zao manao firaisana aminazy dikan'izay izy ny fanahiny voafatotra io tsy afaka anao relation aminao raha ohatra ka mbola eo aminao ny fanahy masina tsy afaka manantona anao amen nefa zany evangelista fa ny fanahiny mety hoe voafatotra ny hoany voafatotra ny anaty rano satria ny sirainy dia zao ny fanahiny drazavavin-drano dia izay reny ny manao firaisana
Aleluia. Le maka fanahy manao endrika fanahy manambady, na soa izy olona mihitsy fa maka endrika, na soa izy tena hoe satanika, na soa izy na devoly mihitsy manao firaisana. Aleluia. Manao firaisana aminao. De le fanahy zazavavin-drano isan'andro miambete azy, mbete manao firaisana aminy. Amen. Nisy zay vehivavy anankiray zay koa efa antitra izy non vision nataon'ny any mpanompon'Andriamanitra ihany koa izy de io vehivavy io efa lehibe taona izy de toro-manteny fanahy manambady. Dikan'izay zany tsika raha voafatotra zay ny fanahintsika voafatotra, mbola ananana izy ireo fahefana. Tsika tsy nataonao firaisana amin'ny devoly. Tsika efa manambady ny vaditsika. Ohatra ka manambady ianao na manana ny vaditsika ra-panahy Jesosy, tsy tokony hisy anao firaisana amintsika intsony. Haleloia. De isan'andro mivavaka be izy, de mbola tonga foana le fanahy manambady. Io Jesosy no midelivre atsika, manafaka atsika. Efa tsika mitaraina amin'ny Jesosy, efa manina Jesosy, za mivavaka aty mbola manafaka anahy Jesosy, fa inona ny antony. De le anjely, satria tsika misy anjely foana miaraka amintsika iny, de le anjely mitondra an'le izy eo amin'ny Jesosy. Le anjely mitondra an'le izy eo amin'ny Jesosy, mitaraina ty nefa izy manao ny asanao, manompo anao andro manala. Misy fanahy le devoly zany manao firaisana aminy, de ny tompony teny hoe Jesosy ndray mbola tsy fotoanany. Hitatsika amin'izany, misy ny zavatra za zany nihaino an'le izy de ohatrany hoe mampahery izy, satria misy ny zavatra mbola tsy fotoanany. Tsy midika zay nefa tsika de hijanona hoe tsy hanao combat tsika satria tsy fotoanan'i Jesosy, de atorontsika. Tsia ao anatintsika miady mitady an'i Jesosy isan'andro, zay Jesosy no arakarakan'izay zany mandeha le fotoanantsika, satria ny amin'i Jesosy indray andro amin'ny Jesosy arivo taona amin'i Jesosy indray andro. Tsy mitovy zany le fotoana any an-danitra sy ny fotoana itsika ety ambony tany, tsy mitovy. De rehefa tonga le daty sy ora, ohatra zao tsika jereo fotsiny ene tsika tany amin'ny fahazazana, tsika ane tany an-kibony renitsika efa voasoratra ao an-danitra hoe ho mpanompoko ty zaza ty. Any esprit tsika efa fantatra an' Jesosy hoe ho mpanompoko izy. Fa Jesosy niatra atsika jereo foana nomboka hatramin'ny fahazazantsika hadalana vitantsika hatramin'ny fahafiry taona tsika voantso aty. 30 ans, satria hitatsika hoe Jesosy nomboka 30 taona no niasa. Eo tsika zany vao mahalala tsara ny tokony atao amin'ny asan'ny tompo. Eo Jesosy vao nanafaka nanala atsika avy any hoe anao mpanomboka, anao efa voatendro mpanomboka. Eo tsika nanomboka nandrainy Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainantsika. Eritrereto fotsiny ny fiandrasan'i Jesosy tsika nanomboka tamin'izay 30 ans. Alléluia. Arakaraka ny taona iantsoany atsika. De le délivrance amintsika ihany koa manana fotoana. Izy afaka mampiasa mpanompon'Andriamanitra ao. Afaka mampiasa izy, misy mpanompon'Andriamanitra irany na atorony amintsika minofo de midélivrer atsika, atorony tompo atsika de atontsika le mpanompon'indray vavaka ao atsika. Misy fanahy miala ao. Amen. Tsy hoe arakaraka le mpanompon'Andriamanitra omeny tompo, ositra omeny le mpanompon'Andriamanitra anaovany délivrance atsika. Alléluia. Na indraindray ihany koa Jesosy mihitsy midélivrer atsika. Jesosy mihitsy. Indraindray izy maniraka mpanompon'Andriamanitra, indraindray de hitatsika le fanahy devoly ao anatsika tsy ray io fa be dia be. De Jesosy nefa manana ny fotoanany. De ao anatin'io tsika tsy hoe mijanona fotsiny fa tsy maintsy mitady délivrance foana amin'i Jesosy. Amen. Mitady an' Jesosy foana zany tsika afao Jesosy, satria misy ny devoly lainga, misy ny devoly fitiritana, misy ny devoly ny fahatezerana, misy ny devoly n'olom-po maro. Ary eo tsy indray mandeha ho afaka aby. Non. Misy ny devoly ny firiariana. Ary eo mila mandeha tsikelikely anafahan' Jesosy atsika. Amen. Arakaraka ny fotoana zay ataon'ny tompo. De Jesosy ny teny hoe mbola tsy fotoana noho izy Jesosy. De nitaraina indray le anjely. De faran'i Jesosy de hitan'le mpanompon'Andriamanitra nisy zavatra ho izy. Sahalan'ny hoe ny délivrer zany.
révélation zany le hitan'le mpanompon'Andriamanitra ny zavatra narotsany le olona tsy tonga saina. Ohatra zay Jesosy rehefa miasa manao délivrance tsy hitantsika maso ane le izy tsy hita maso. Ndraindray izy atorony amin'ny nofy, ndraindray izy na tsika mivavaka eo nefa midélivrer atsika tsika Jesosy tsy fantatsika. Amen. Manahaka anao zao fanahy manambady tena mitoro-manteana fanahy manambady io. Atria za mbola niaraka amin'ny sipako zay na niala tamin'ny sipako ary aho le tokantrano maso taminahy mbola isan'andro nafaka anahy io devoly manambady io. Amen. Alléluia. Ary arakaraka ihany koa raha ianao manota mbola mipody indray vao maika manohy 2 fois 3 fois. Fa zay foana itandremantsika mba hahatonga an Jesosy hanafaka atsika. Fa raha ohatra zao raha isokoatra atsika zany ohatra zao tsika mitady délivrance amin'ny Jesosy nefa mbola mijangajanga. Mitady délivrance amin'ny Jesosy tsika nefa mbola miteniteny foana mandainga. Dia ahoana ny délivrer Jesosy atsika? Izy anafaka atsika nefa mbola hitany eo le fahotana double, triple, quadruple. Mila miala reny, mila ialantsika mba hanafahan Jesosy atsika. Amen. De rehefa tonga amin'izay fotoana ny hitan Jesosy efa fotoanany de ny délivrer le vehivavy inconscient, tsy mahalala le vehivavy. Fa zavatra tsapanao fotsiny mahatsapa anao zany hoe tsy nanafaka anao tsony le fanahy manambady. Dikan'izay nanafaka anao Jesosy. Nisy fotoana za manofy efa nizaraiko tao resaka lela fa nisy fotoana koa za lohako io tsy haiko nisy tanana nakazavatra ao anatin'ny lohako tsy haiko salan'ny Bible izy de hitako amin'ny tany le izy de tonga de ohatrany hoe tonga de maty ny potsenitra ny natoraka vato zany fa tsy hitako le olo manao an'le izy. Zany hoe misy zavatra nalainy Jesosy tao. Manao délivrance Jesosy na tsika mivavaka ny surtout amin'ny alina Jesosy midélivrer. De hitako ny alainy tao le salan'ny Bible izy tsy haiko ina tafiditra tany atin'ny lohako. De ny faharoa ihany koa de mandeha koa nanofy ny zao nataoko anaty nofy vita ny opérationko. Ny zavatra nalainy Jesosy tao anaty kiboko ihany koa. Misaotra ny Jesosy zao nataoko zany hoe mama vita opération vita nalaina zavatra tao anaty kiboko. Amen. Jesosy zany ny fomba maro isan-karazany no iasany. Amen. Ka aza kivy ianao na ohatra ka hoe tratra an'izay efa mimbady sy ny sisa manana ny fotoanany Jesosy. Fa ny anjarantsika mitsangana miady mandroaka mandrava mandrodrana de Jesosy miasa. Ny resta sisa ny Jesosy. Ny anjarantsika vavaka mitady an Jesosy. Amen. De ao anatin'izay tsika nizaniza zany mitondra ny fanahintsika voagejany hoany ny rahan'i Jesosy alaitsika amin'izao fotoan'izao. Alléluia. Anafaka ny fanahintsika ny rahan'i Jesosy. Amen. Satria tsika voavidin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny rano tete ho fanavotana antsika tsy hanana ny devoly fahefana antsika. Amen. Andriamanitra re zanaka ary fanahy masinao Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta. Ny rahanao zay maty ny solo anay Jesosy. Ny rahanao zay nitete Jesosy. Anafaka ny fananay Jesosy. Ny fanako Jesosy. Niza mamatotra ny fanako any anaty ala, any anaty rano, any anaty fasana, any anaty tendrombohitra, any anaty vilany, any anaty botay. Androany ianao Jesosy. Ikraze an'izany amin'ny herin'ny rano Jesosy. Ny rano tonga afo manapotika ny tavoahangy, manapotika ny vilany, mandrodana Jesosy. Mandrodana ny izy rehetra. Ny rano le misy afo maka ny fananay any anaty ranomasina, any anaty prison. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy le mahery manala ny fananay any anaty ala. Ny rano Jesosy mivoaka avy any fananay any anaty simetiara. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy le mahery, rano Jesosy le mahery, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy midélivrer anay. Ny rano Jesosy afaka zay, afaka amin'ny rano Jesosy zay, afaka amin'ny rano Jesosy zay, afaka amin'ny ranao zay Jesosy. Halleluja. Afaka amin'ny ranao zay Jesosy. Ny fananay tsy voageda tsony, ho lafaka zay Jesosy, tsy voageda tsony ny fananay. Ny fananay afaka Jesosy naiza emprisonné zero nangalariny zero ambonera ny avenir. Ny blocage ataon'izy ireo Jesosy. Ny fananay mivoaka avy any, ny fananay mivoaka any amin'ny prison, ny fananay ninina nataon'izy ireo, ninina mivoaka avy any anaty prison zay, mivoaka avy any anaty rano zay, mivoaka avy anaty ranomasina zay, mivoaka avy any anaty fasana zay, mivoaka ny fananay, afaka ny fananay, afaka ny fananay amin'ny rano Jesosy.
Alléluia. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Jesus. Amen. Oh, merci Saint-Esprit. Androkantsika ny fanahy manambady fa voatenitsika eo ihany ka atao amin'i Jesosy mihitsy ho tapaka ny sainina rehetra dia neny hoe tsy voafaritra nareo intsony tsy voafaritra nareo intsony fa ho lafaka amin'i Jesosy. Amen. Tous les esprits des femmes de nous, hommes de nous, je te dis au nom puissant de Jésus, tu n'as pas les droits dans ma vie, tu n'as pas les droits dans mon corps. Je suis le temple du Saint-Esprit, je suis temple de l'Éternel. Alléluia. Tempoly ny fanahy masina ny fanahy manambady rehetra rava ny asanao, rava ny fironganetanao, rava amin'ny anaran-Jesosy, rava amin'ny anaran-Jesosy, rava amin'ny anaran-Jesosy, rava ny asanao. Divorce aminao tsy manambady aminao tsy mananjanaka aminao rava amin'ny rahan'i Jesosy zany rehetrarehetra zany, rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy. Fanahy manambady rehetra manakely aty anatiko, ny raha Jesosy mikorina, ny raha Jesosy mikorina aty anatiko. Fanahy manambady manafitafoka rehetra rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy, rava amin'ny rahan'i Jesosy, sans effet, annulé au nom puissant de Jésus-Christ. Que les feux te détruisent, que les feux te détruisent, que les feux te brisent, que les feux te détruisent. Potika amin'ny afo ny fanahy masina ny asanao rehetra, ny robe rehetra izay nataonao trehatra amin'ny afo ny dorana amin'ny afo ny fanahy masina, ny bague de mariage rehetra torotoroana marteau ny fanahy masina. Alléluia. Ny signature nataonao rehetra dorana amin'ny afo kariora baskerara. Je le brûle par les feux, je le brûle par les feux de Saint-Esprit et sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, sors dans mon corps, sors au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Jésus, alléluia. Amen, amen. Androkantsika ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy ny anaty rano rehetra, ny fanahy ny voay. Alléluia. Ô Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant, tu es fait dévorant, tu es fait Seigneur Jésus, tu es fait Papa, tu es Dieu des armées, tu es Dieu de l'Éternel, tu es Dieu fait dévorant Seigneur Jésus, que ton fait descend sous la mer, que ton fait descend dans les sirènes des eaux, tous les sirènes des eaux, des esprits des Jézabel, des esprits des reines de la côte, que les feux tombent, que les feux tombent, que les feux tombent. Je la chaîne, je la chaîne, je la chaîne par l'Esprit de Tout-Puissant. Je la chaîne au nom puissant de Dieu et je les brûle par les feux du Saint-Esprit. Je les brûle par les feux du Saint-Esprit et je les jette dans les lieux des enfers au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Androkantsika ny fanahy bibilava rehetra. Fanahy bibilava dia mitondra blocage amin'ny fiainantsika. Fanahy bibilava dia ilay mpamitaka zay ary manapotika fiainana ny fanahy bibilava raha vao mahita nofotsika ny fanahy bibilava dia tena mitsangana, tena tohairo amin'ny anaran'Jesosy satria ratsy be. Oh, ariava siararararara, samy ratsy daholo moa zany. Fa ny fanahy bibilava dia fantatsika fa namitaka any Damaseva. Fanahy bibilava ihany koa ilay dragon. Bibilava ihany izy fa lasa dragon izy amin'izao. Pliska ny le tamin'ny andron'ny Damaseva, pliska n'izay le combat atretsika amin'izao. Ny fanahy dragon, fanahy bibilava, ny feu, ny afo, misy afo koa izy io. Dragon misy afo. Fa ambonin'ny afo zay omeny ny afon'Andriamanitra. Zay mahatonga antsika mila mitombo ny fiainam-bavaka antsika, mila mitombo ny gène antsika. Alléluia. Satria ny afo ny mientain ny afontsika raha antsika tsy ampy vavaka. Satria pliska ilay devoly izay mikomba antsika. Niveau, arakaraka ny niveau antsika zany. Amen. Alléluia. Oh Jésus, tous les esprits des serpents, tous les esprits des dragons, tous les esprits des serpents, Papa, qui nous embêtent, Papa, que toi qui nous délivres, Seigneur Jésus. Délivre-nous, Seigneur, tous les esprits des serpents qui amènent la colère, qui amènent les mensonges, tous les esprits des serpents qui amènent l'hypocrisie, les jalousies,
Au nom puissant de Jésus, lâche ma vie, lâche mon âme, lâche mon esprit, lâche mon corps, sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, au nom puissant de Jésus-Christ. Que les feux de volonté brillent, que les feux de volonté brillent, que les feux de volonté brillent. Alléluia. Yafony fanamasina mandoro anao. Mpandainga, mpamitaka ianao. Riabaskarabasharabababa, voaozony ianao. Araka ny tenin'Andriamanitra zay nilazain'Andriamanitra. Anao zay namitaka ny Eva. Voaozony anao ka nikibonao nandehananao. Voaozony ianao ary niafiny fanamasina mandoro anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona fiazatra. Ary ny lohanao efa voatorotoro ny lohanao. Efa nomena anay. Izay nomena fahefana nitsaka ny mainka sy ny menarana. Hitsana amin'ny herin'i Jesosy Kristy tompo velona fianazareta ny lohanao. Tapaka amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona fianazareta. Tapaka amin'ny sabatra ny éternel. Tapaka amin'ny sabatra ny herin'ny fanahy masina ny afiny lohanao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Tous les esprits des dragons, tous les esprits des dragons, tous les faits que tu envoies ton fait sans effet, que les faits tombent dans l'eau. Que les faits que tu envoies tombent dans l'eau. Au nom puissant de Jésus. Que la terre que tu marches, tu tombes dans sous la terre au nom puissant de Jésus. Et va dans le lit des enfers au nom puissant de Jésus. Va dans le lit des enfers au nom puissant de Jésus. Sors dans ma vie, lâche au nom puissant de Jésus. Et je prends l'épée de l'Éternel. L'épée de l'Éternel, je t'ai décapité ta tête. Je t'ai décapité ta tête. Et j'envoie les feux. J'envoie les feux. Dieu est désarmé. Dieu est tout puissant. Dieu est vivant. Tu es puissant, Seigneur Jésus. Que ton feu descend sur eux. Que ton feu descend sur les dragons. Que ton feu descend sur les serpents. Au nom puissant de Jésus. Je l'enchaîne. Et je l'enchaîne. Et je les jette dans le lit des enfers. Alléluia. Oh Seigneur. Oh Seigneur Jésus, délivre-nous. Aide-nous, Seigneur. Alléluia. Katika ny fanahy rehetra, ny fanahy sorcier satanika, franc-maçonnerie, illuminati. Maro ny fahavalontsika izay tsy matory andro manalina. Maro ny fahavalontsika izay mitady andavo atsika, mitady hamono atsika. Jesosy ny hiaro atsika. Herin'i Jesosy hiaro atsika. Je sens que matsapa hoe tena hoe ady ny atrehintsika, ady miaro atsika. Jesosy tia atsika, ry havany tena tia atsika. Iria dia misy fotoana antsika mieritreritra hoe olona jerentsika tsara amintsika fa tsy le olona mihitsy no mitoetra indrindra le olona tsy mahalala an Jesosy. Le esprit ao anatiny no miady amintsika. Eritrereto fotsiny olona miliara, million io manodidina atsika rery. Misy na kristianina mety tsy le fanahin'Andriamanitra mampiasa azy. Misy esprit hafa mampiasa azy. Iny miataky atsika. Alléluia. Ady ny atrehintsika. Ndrendray tsy manapo zavatra, mandeha anao tsara, mandeha milamina tsara iny le olo tonga de tsisy nina tonga de miteny ratsy anao na manmetsiny anao na ohatra zany. Na tonga mody hoe malefaka aminao le olona nefa izy planiny Satana. Be de be, amen. Zay mahatonga tena Andriamanitra miambena ho izy, mivavaha mandrakariva mba tsy hidirina reo fakapana le vavaka miaro atsika. Na io fieritreretantsika io efa hidirany Satana, na ny vatantsika tsy voatery olona atsika ihany. Vao nisy varavarana ny sokatra efa miditra izy. Ny franc-maçonnerie, ny illuminati, ny sorcier, reo miady amintsika, tsy hitatsika maso. Fa na ihany izy, na ny toerana andehanantsika, vao hijereny fotsiny ny étoile atsika, fantantsika raha kristiana mosimosy. Fantantsika raha kristiana mandeha fotsiny fa mampiangonana. Fantany kristiana matahotra an Jesosy. Fa ny combat arakaraka ny tadiavanao an Jesosy mafy. Manaka ohatra ireo mpanompon'Andriamanitra rehefa ianao manaraka mpanompon'Andriamanitra, miady aminao le devoly. Satria fantany le mpanompon'Andriamanitra hitondra anao amin'ny fahamarinana. Halleluja. Pesika ohatratra an'izany, amen. Le mpanompon'Andriamanitra dia indraindray zany mieritreritra le olona
miaraka amin'ity mpanompon'Andriamanitra ty misy devoly foana manafoka. Satria le devoly tsy anaiky anao hiaino n'le fampianarana. Satria fantany hoe hitondranao marina. Fa le fampianarany fantany fa tsy marina sy misy zavatra tsy avelany ianao. De izy ianao matory tsara efa miaraka mivavaka sy eny. Jesosy koa mampatory antsika tsara tsy mandanja. Fa presque tsika miady hiditra ny lanitra. Combat ina mahatonga mpanompon'Andriamanitra miteny poisonné. Satria ny mpanompon'Andriamanitra narako Jonas impiry ny poisonné impolo sa impiry fa tsy maty. Olona empoisonné na impolo zany tsy vitan'olona tsy asan'olombelona zany. Satria izy mitony marina ampalala le olona. De automatique le olona miaraka aminy apedy atadiavany devoly ifandramatsy amizay tsy hiaino azy. Amizay tsy hiaino le lalana idirana amin'ny lanitra. Amen. Fa maro mihazakazaka amin'le fampianarana prospérité. De reny nefa fantany devoly fa nenazy de tsy kasiny. Fa ianao kosa mihaino midiranao amin'ny lanitra. Alléluia. Ny combat ianao combat. Indraindray ampidiriny amin'ny fieritreretanao manohitra an'le mpanompon'Andriamanitra. Zany aby ny plany. Indraindray anao tsy manana programme ohatra hoe misy programme tampoka ampiboahany ianao any ianao tsy manetrehitra hividy zavatra any ianao misy zavatra vidinao tampoka lany le vola. Zany aby plany diable. Sois prudent amin'ny rehetrarehetra. Amen. Fetsy izy amin'izao vaninandro farany zao. Automatique ianao lany le volanao. Nefa anao tsy netrehitra hividy zavatra. Misy anao mpiarahany amin'olona, misy indraindray ohatra hoe misy indray etsena anao miaraka amin'olona. De eny anao de lany vola automatique mividy zavatra eny. Zavatra tsy netrehitra zao vidy. Amen. Zany daholo fomba fiasa. Fa mila tsika mifantoka amin' Jesosy. Efa tsika mifantoka aminy. Satria le fanahy mpamosavy amin'ny fieritreretantsika no idirana. Mpidiriny fieritreretana flesy. De iny ianao misy hevitra tsy avy amin'Andriamanitra, misy hevitra azonao zany. De ento amin'i Jesosy aloha ekenao fa ty hevitra ty Jesosy avy aminao. Fa misy hevitra tsy avy amin'i Jesosy. Amen. Alléluia. Zao tsika androka ny fanahin'ny sorcier. Sehatra voalazantsika teo ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy. Alléluia. Andriamanitra tompo mpanjaka ny mpanjaka. Andriamanitra lehibe tompo ny Yesu ny fahefana. Ianao ilay mandidy sy manapaka Jesosy malalo amin'ny fiainanay. Jesosy tsy ambony fahefana izany fanahy sorcier zany. Ty manam-pahefana zany ambany fahefana ao Jesosy. Tous les petits sorciers papa qu'il attend ton nom il fuit. Tous les esprits de franc-maçonnerie illimité qu'il attend ton nom et ton sang il fuit. Car tu es puissant Jésus. Tu es au-dessus de tout Seigneur Jésus. Alléluia. Ianao ny reharehanay Jesosy satria ambony zany rehetrarehetra zany ianao. Ninona ny ady asehon'izy ireo ny plan ataon'izy ireo Jesosy andavo anay isan'andro. Rava amin'ny ranao, rava amin'ny ranao, rava amin'ny ranao, rava amin'ny ranao, potika amin'ny ranao, potika amin'ny ranao. Plan rehetra ataony zay efa omany zareo, ny plan rehetra zay efa omany izy ireo Jesosy rava amin'ny ranao, rava amin'ny rano Jesosy Kristy mivenina avy Nazareta, ny miroara, ny caméra, ny avotoma, rava amin'ny rano Jesosy. Tsy manan-kery amin'izao trano zao, tsy manan-kery amiko. Tempolo ny fanahy masina. Rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy. Ny plan satana rehetra, plan sorcier rehetra, plan sorcier rehetra, plan franc-maçonnerie rehetra. Tsy anananareo fahefana. Ny flesy rehetra alefanareo, ny flesy atongay, ho kivy atongay ketraka, atongay tsy avita ny asan'Andriamanitra. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Potika amin'ny rano Jesosy. J'annule tout au nom de Jésus. J'annule tout au nom de Jésus. Tous les esprits qui t'y envoient pour me combattre, je les détruise. Je les détruise. Je les détruise. Tous les combats que tu as envoyés. Alléluia. Tous les gens qui t'y envoyés, je l'annule ça. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Que ta puissance est annulée. Que ta puissance sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Tu es néanti devant le Seigneur Jésus-Christ. Tu es néanti devant le Dieu Tout-Puissant. Tu n'as pas les pouvoirs. Tu n'as pas les puissances. Ta puissance, c'est en bas. Ta puissance, c'est rien. Ta puissance, c'est rien. Je les annule. Je les maudis. Je les maudis au nom puissant de Jésus.
Je les maudis ta puissance sans effet dans ma vie, sans effet dans ma vie de prière, sans effet dans mon jeûne, sans effet dans ta puissance, c'est rien annulé devant le Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Teny rehetra naloka ny vavatsika. Izay rehetra teny mety hoe nanao teny teny maudit azafady, teny rehetra, teny malédiction rehetra zay satria reny fanay reny piasain'ny devoly reny reny démon en chair reny satria izy devoly en chair. Olona izy nefa satana eo anatiny, esprit. Izy reny dia misy feo miteny an'izy ireo, maheno feo, mahalala, mahita. Amen. Dia mandefa teny malédiction reo. Dia ndray tsika mipampiasa atsika, miasa atsika dia tsika ohatra izy amin'ny lohantsika izy dia miteny tsara, anatiny any izy manosona atsika. Reny le malédiction avoakany. Averintsika amin'izy ireo le malédiction rehetra teneny. Miverina amin'izy ireo amin'ny flesy rehetra, ny tenin'izy rehetra, teny fanozonana rehetra. Manozona atsika izy ireo mba tsy ho ambinina ny fiainantsika, mba hibloky ny fiainantsika. Ka rehefa miteny satria le teny misy hery. Mahona atsika miteny ten'Andriamanitra io manafaka atsika satria misy hery le teny. Reo koa manana teny le malédiction avoakan'izy ireo, misy hery amin'le puissance ampiasainy. Horavatsika nilentsika zany malédiction rehetra zany. Ndraindray zany lohantsika dia miteny efa mbadibadika azy. Potika ny fiainany, tsisy anjary ny fiainany, vola rehetra metsika anazy ty, na vola raisitsika ho atsika mila ivavahantsika. Satria izy ireo misy zavatra ataony vola raisitsika iny dia tsy zavatra vitantsika amin'le vola. Amen. Ka ny malédiction man izy ireo rehefa ravahantsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny teny malédiction voakan'izy ireo, ny teny fanozonana, teny fanaratsiana rehetra ravahantsika ary ho tenenitsika hoe béni ma vie, béni ma vie. Voatahy ny fiainantsika, voatahy ny fiainantsika. Alléluia. Oh Sautre fanay masino, tous les esprits de malédiction qu'ils ont envoyés, papa. L'esprit de malédiction, les sorciers envoyés, les sataniques envoyés, les marabouts envoyés, sans effet annulé, que ton sang l'annule, papa. Le sang de Jésus annule toutes les malédictions qu'ils ont fait sortir dans leur bouche, papa. Je l'annule sans effet dans ma vie, sans effet, je les brise, je les sépare dans ma vie. Je l'annule toutes les malédictions que vous prononcez dans ma vie. Vous prononcez les malédictions dans ma vie sans effet annulé. Nteny fanozona rehetra tonononareo fiainako tsisy ambina, rava amin'Ran'i Jesosy, rava amin'Ran'i Jesosy, rava amin'Ran'i Jesosy, miverina any aminareo, miverina miretorina any aminareo, retorina any aminareo. Alléluia. Je bénis ma vie, voatahy ny fiainako, ny blocage rehetra alefanao rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Alléluia. J'ai béni ma vie, j'ai béni ma maison, j'ai béni ma famille, j'ai béni ma vie, j'ai béni ma prière, j'ai béni ma chair, j'ai béni au nom de Jésus-Christ de Nazareth. J'ai béni ma ministère. Alléluia. Que mon bonheur revient à moi, mon identité revient à moi. Zay rehetra amiko nalainareo, nozonareo miverina ty amiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raisiko zany, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mamerina zany aty anatiko, ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy miverina aty anatiko, maka an'izany rehetra zany. Alléluia. Ny blocage mariage ny vola, ny asa miverina aty amiko. Alléluia. Sans effet votre plan. Vous avez préparé un plan sans effet au nom de Jésus. Les malédictions que vous avez préparées sans effet dans ma vie. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amin'izao fotoana zao tsika androka ny fanahy makaendrika biby rehetra. Fanahy makaendrika biby, makaendrika alika, zaka, torti. Reo rehetra reo tao anatin'ny fotsika taloha. Le alika dia saran'ireny tsika tezitra lava. Esprit da fanahy alika, ny alika mivovo lava. Fanahy fatezerana avy amin'ireny. Reny taloha tao anatin'ny fotsika tao, fanahy biby lava, fanahy le makaendrika biby rehetra. Ny nakoa tira ity saboketra. Saboketra zay ohatra ny fanahy fitiavam-bola. Alléluia. Ohatra zay nga masaboketra.
de maromaro izy ireo a toi tu demandes l'esprit fanahy masina ampatianao ina daholo de roao amin'ny anaran'Jesosy tsy anakaikaiky anao. Halleluia. Mifanahy ny saka zao matetiky misy zao mipetraka manao misy mahita saka mandalo de mandroaka. Iny le esprit micontrôle ny fiainatsika. Contrôleva ny fiainatsika raha vatsika amin'ny rahan'i Jesosy zany. Tsy micontrôle atsika. Ny micontrôle atsika de ny anjely miaro atsika manodidina atsika. Jesosy micontrôle ny fiainatsika. Amen. Alléluia, Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant. Tous les esprits des animaux, ny fanahy rehetra maka endrika biby Jesosy ravana amin'ny herinao, ravana amin'ny ranao, ny esprit de contrôle rehetra micontrôle amigérer ny fiainako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava dorako amin'ny afon'ny fanahy masina, tous les esprits des chiens, des chats, les lions, tous les esprits des serpents, tous les esprits qui est entré dans mon cœur, la colère qui m'en vient des colères, qui m'en vient de m'embêter jour et nuit, sans effet annihilé, tous les esprits des animaux, tous les animaux, je les brille par les faits, je les brille par les faits, je les brille par les faits des Saint-Esprit, et je l'enchaîne, et je les jette dans les lieux des arides, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Ny fanahy maka endrika biby rehetra rava amin'ny herin'ny fanahy masina, rava. Je te dis au nom puissant de Jésus, lâche ma vie, lâche mon âme, lâche mon esprit, tous les esprits qui me contrôlent, sors dans ma vie, sors dans mon âme. Je te dis au nom puissant de Jésus, je l'enchaîne au nom puissant de Jésus, je les jette dans les lieux des arides. Amen. Amen. Androkatsika ny fanahy avy amin'ny fianakaviantsika, ny esprit rehetra, ny esprit de sorcier, satanika, misy izy ireo satanika, le ombiasa, na raha tsika koa taloha namonjy ombiasa, hainao namonjy reny mpanandro reny, namonjy reny mpanao misy le mpijery karta reny, mila hibebahatsika zany, mila hibebahatsika. Amen. Atsika tsy mibebaka fa nao délivrance. Ka zay rehetra raha nanao tongotrinao nandeha tany amin'ny mpanao fanafody de mila maka fotoana mihitsy anao bebahanao amin'ny Jesosy zany. Amen. Satria ny fanahinao voabloky any. Alléluia. De amin'izao fotoana izao tsika satria misy na fianakaviantsika tany aloha tany nanao zay zavatra zay. Amen. De le manaranaka ty mety misy mampiasa ihany koa, misy ny fantatsika, misy ny tsy fantatsika. Misy ny fantatsika. Manahaka anazy zao de fantatro ny fianakavian'ny papako, misy ombiasa be. Ombiasa be fianakavian'ny papako, fa za zany ny raha lan'ny papako ndray de nena baviny koa anankiray. Fa za tsy fahalalana de tsy fantatro, za tsy mahalala zay zavatra ataony fa fantatro izy ombiasa. Fa rehefa ty aho verimberin'ny fanahy masina anahy foana zany hikombany izy ireo. Satria tsy fantatro, tsy haiko ny zavatra reo olona ambanivohitra aloha. Olona ambanivohitra. Kanefa tsy fantatsika ny zavatra ataon'izy ireo satria le satana mety mampiasa an'izy ireo zao ny atao tsy fantatsika. Satria esprit, izy zavatra esprit. Amen. De zao vao tsapako hoe tondrany tompo anahy hiady ho any ankonako. Amen. Hivavako any ankonako. Zahay lavitra an'izy ireo fa izao matetika mandeha va-et-vient aminay sy ny sisa. Alléluia. Ka tsy fantatsika ao anatin'izay izy fianakaviana. Amin'izao vanandro tsika zao raha raisiko zany raha tsika tany amin'ny mbola fahazazatsika, le tsika mbola nandeha am-piangonana fa za tsy taonan'izay tsony mandeha pary zany le izy. Izao taona tsika zao tamin'ny taona zay de ohatrany andro ny fahosavo. C'est sans les vents. Tamin'izany fotoana zany mbola andro ohatrany malalaka ny zavatra ohatrany hoe mivavaka anao de efa eo ihany zany fiasan'ny fanahy masina. Fa mbola tsy tahaka amin'izao andro tsika zao. De izay zavatra zay zany misy iny tapitra ohatra hoe iny tapitra iny taona mety hoe tamin'ny jusqu'à 1999 manomboka l'an 2000 amizay tsika voantso raha mahita tsika maro amizay tanora tsony Jesosy, génération vaovao tsika zao.
Tokony azontsika nydiko tenenina génération vaovao zany hoe génération Joshua tsika zao. Ohatra raisiko ohatra zany ohatra hoe Abrahama, i Mosesy, ohatra hoe génération nitondra ny ray aman-drenitsika teo taloha. Resaka ara-panahy teneniko kristiana ma kristiana. De tsika amizay natsoiny tompo zao génération tsika zao génération Joshua hiditra amin'le tany Kanana. Ka tsika amizay mitolona miady raha ohatra tsika raha mijery tsika zao raha ohatra zao tamin'ny fahazazako niaraka mivavaka ndraka amindrimao zahay mivavaka 5 minutes ohatra zay vita zay mivavaka isan-kaniry fa tsy de misy fotoana zay misy zay matory fa mamanay aloha isan'andro de mitaona anay vavaka foana zay isaky ny hariva. Amen, alleluia. Nizarina an'izay zahay. Amen. Fa misy fotoana zany fa tsy manahaka atsika zao. Tsika zao maro ny zavatra révéleny Jesosy. Jesosy zany misy zavatra révéleny ohatra tamin'ny fiainan'ny kristiana tamin'ny tany 1985 tsy mitovy amin'ny fiasan'ny kristiana 1900 manomboka 1990 jusqu'à 1999. Manomboka amin'ny 2000 zao koa jusqu'à amin'izao androantsika zao hafa ihany koa ny génération tondrany tompo atsika. Misy révélation vaovao foana zany omeny tompo itondrany kristiana, misy révélation omeny. Amen. Karaha atsika mijanona foana amin'iny révélation tamin'ny 1985 mpanompon'Andriamanitra zay de niteny an'izay de lasa ianao zany miady amin'le les génération vaovao. Amen. Satria ianao mbola zatra le de iny foana tananao jusque farany. Nefa tompo misy foana zava-baovao omeny. Amen. Alléluia. Tiako atongavana zany am'izay fotoana zay hoe fantatrinay hoe ombiasa ro raha lany papako reo misy fotoana tonga ao zareo misakafo nefa tam'izany mety hoe amin'ny fomba dio tsy mahalala mety tsy fantatra. Fa maninona Jesosy zany manoha atsika amin'izao hitsangana hivavaka ho any ankohonantsika. Maninona Jesosy amin'izao miantso atsika hivavaka ho any ankohonantsika satria mety misy ao blocage hitan'i Jesosy misy zavatra fa tsika tsy mahalala. De tsika aty aoriana zany foazon'i Jesosy hiady ho any ankohonantsika sy ny tenatsika. Amen. Na mety nitondra izy ny lamba atsika satria izy fianakaviana ohatra miditra ny trano misaraka hoe mangataka akanjo izy nefa menao ny akanjonao ohatra de tsy haitsika nanaovana an'iny any. Amen. Mety possible zany. Ny anarantsika ohatra, ny sarintsika ohatra. Alléluia. Jesosy anafaka atsika raha misy zany raha tsisy misy sono tompo raha misy zany. Amen. Jesosy anafaka atsika. Alléluia. Amen. Hianala atsika avy any. Maro ny combat atsika. Maro. Na hatramin'ny fahazazantsika efa nisy olona prisonnier atsika no any tsy fantatsika. Fa bloque ny fiainantsika efa fantany ity ho mpanompon'Andriamanitra bloqué atsika. Fa tsisy masakana ny asan'ny tompo. Amen. De ny fahatanorantsika koa mety nisy olona koa fa ny bloqué atsika koa. Satria eny amin'ny fahatanorantsika atsika maro ny olona hitantsika sansy mety nisy nangalatra ny volontsika, mety nisy nangalatra ny fitafintsika. Andrindra amin'ny fahatanorantsika eo tsika manomboka manao firaisana amin'ny olona tsy fantatsika de tsy fantatsika ny zavatra bloqué amen. Ao anatin'izay. Amen. De izay amin'izay antsoan Jesosy atsika hiady récupérer andrendrehetra rehetra reny. Alléluia. Sandratsika ny feontsika Andriamanitra ray zanaka ary fanay masinao. Lay Jesosy mahery, lay mpiady ny Israely, lay miady ny adinay Jesosy eto izay Jesosy tompo tsy fantatray. Ny fahavalonay fa ianao mahalala mahita Jesosy. Misy olona mody tsara aminay nefa ny prisonnier ny fanahinay. Misy olona mody tsara aminay Jesosy fa ny hoavinay ny aveniranay ny bloqueny. Na amin'ny ankohonanay izany manodidina anay izany tsy fantatray Jesosy fa ianao mahalala. Izay nitondra ny anaranay ny sarinay ny mombanay ravana amin'ny herinao zany Jesosy. Ny herin'ny puissancenao, ny herin'ny fanainao masina aka ny anaranay ihany, aka ny sarinay ihany, aka ny fanahinay ihany, ny boneranay ny bloqueny, ny boneranay nangalarin'izy ireo miverina ty aminay. Oh Seigneur Jésus, tous les esprits qui contrôlent dans ma famille, les esprits des marabouts sataniques, tous les esprits des sorcelleries qui attaquent ma famille, qui attaquent ma vie, qui attaquent ma fille, sans effet annulé, et les faits les brillent, les faits les brillent, les faits les détruisent, que les faits tombent vers eux, que les faits tombent vers eux, les faits les détruisent, les faits les brillent, les faits les brillent, tout ce qu'il a préparé. Ils auraient déjà préparé les euros de Jésus.
Izay rehetra ataony izy ireo Jesosy, zay tsy mahalala, zay tsy mahita fa ianao mahita Jesosy ao. Ny afinao irotsaka any amin'izy ireo, ny afinao itombe amin'izy ireo Jesosy ao. Ka ninina ataon'ny tanany Jesosy ao, tsy afaka anao ninina izy. Ninina alehan'ny tongotry ny zavatra ataony Jesosy, tsy afaka andeha izy. Ny anarany Jesosy Kristy velona fia Nazareta. Ny anarany Jesosy Kristy velona fia Nazareta. Ny afo ny fanay masina mandoro, ny afo ny fanay masina mandoro ianareo. Halleluja. Rava ny asanareo rehetra, rava ny planareo rehetra, mbloky ny fiainanay, mbloky ny ankonanay. Rava Jesus amin'ny anarany Jesosy Kristy velona fia Nazareta. Amen. Halleluja. Tao matsapa. Fanay mifahafatesana roa antsika dia fanay mitondra aretina. Halleluja. Fanay mifahafatesana, fanay mitondra aretina dia mitondra mifahafatesana. Amen. Raha ihany zao ny fanay tous les esprits de maladie qui vient à l'esprit des morts no sasy ho sasevantsika ho esoritsika ho dorintsika miafy fanay masina na miankonatsika na amintsika. Amen. Mila fantatsika foana, mila haitsika foana, misy ny miady misy ny esprit miady amintsika, misy ny olona démon sera devoly olona izy, olona izy fa devoly mahalala ny tsipirian'ny fiainantsika. Misy mahalala ny fiainantsika fa tsika ao anatintsika mandroaka, mandrava, mandrodana ao anatintsika mandefa ny rano Jesosy dia rava, miharava le izy. Amen. Izy manao ohatra zao anaty fasana ohatra ny fanahintsika dia arakaraka ny vavahantsika sanaovantsika délivrance misokatra tsikelikely satria tsy voatana, satria ny anaran'ny Jesosy ny tonontsika. Amen. Raha olona mandeha fatahoran'Andriamanitra satria averiko foana le izy zany, satria tsy sans effet iny, satria ny marabout, ny satanique miantso ny anaran'ny Jesosy ihany koa. Franc-maçonnerie manokatra fiangonana miantso ny anaran'ny Jesosy, fa tsy mahery ny anaran'ny Jesosy satria izy mampiasa fanafody. Fa ny mampahery ny anaran'ny Jesosy dia tsika matahotra azy. Amen. Koa zava le izy. Halleluja. Raha tsika mila fanafana dia mila mandeha amin'ny fatahoan'Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra. Halleluja. Ka misy zany tsy fantatsika zany tiako atongavana le fanahy mitondra aretina, fanahy mitondra fahafatesana. Io efa plan voasoratrin'izy ireo. Manahaka Jesosy manomana zavatra tsika amin'ny taona tahaka an'izao, ty zanako ty hanambady. Amin'ny taona manahaka an'izao fanafana ho an'ny fedana, fanafana blocage, tous les blocages ho afaka. Amin'ny taona tahaka an'izao, amin'ny volana tahaka an'izao. Ny satana ihany koa manana taratasy, plan ihany koa no ratan'ny fiainantsika. Hoe taonanao an'izao izy vao bloqué, taonanao an'izao izy ato ny bloqué ny fiainan'ny ara-bolany, ato ny bloqué ny fiaina fanambadiany, ato ny bloqué ny fiainan'ny ara-panahiny. Mana taratasy koa ny bloqué ny fiainantsika tsirairay avy arakaraka. Ka vao mamindra tsika ohatra mivoha le izy dia maniraka devoly pliska izy antso tonga tsika tsy ho tafavoaka amin'le blocage, fa tsika misisika foana satria ambony zany Jesosy. Halleluja. Dia ao anatin'izay zany efa plan'izy ireo. Ohatra misy olona tsy fantatsika olona io, mety hoe marabo izy, mety hoe ombiasa izy, dia ny ataony misy olona anao sorona, ohatra hoe misy olona manao sorona, misy olona hitady anao sorona, dia ina no ataon'le ombiasa? Izy fa hovonoatsika ty olona ty, fa amin'ny daty tahaka an'izao hahafaty azy, amin'ny daty ora tahaka an'izao hahafaty azy. Amen. Fa aretina aloha fafitsika aminy. Tatsika amin'izany. Dia misy amin'izy ireo satanika ombiasa zay dia miteny hoe misy izy ny rahalahiny sa ny inona ny anabaviny nomeny ataony sorona, dia hoy izy le anjely dessus ny teny hoe afafy aminy noho izy ny aretina dia le aretina izy afaty anazy tsikelikely. Dia inona ny aretina tianao afafy aminy? Dia hoy izy le lehilahy hoe ny masony tiako asany izy hijalijaly aloha, ho tapaka ny tongony, tapaka ny tanany, ny masony tsy ahita, zay izy vao maty. Tatsika le fiainan'le biby,
biby fa tsy olona an'ireo mila fatatsika zany. Fony izy ireo fa tsy fony olombelona tsony fa fona biby ny ao anatiny. Aleluia. Fa Jesosy tsika eo, Jesosy io tiatsika, Jesosy ane tiatsika. Manina Jesosy miteny hoe aza manota, aza manao an'ireo satria tiantsika tsy ho azon'ireo zavatra zay. Satria tsika vao manota dia ho azon'ireo tsika. Automatique facile. Mora amin'izy ireo mamono atsika raha vao tsika tsy mandeha fatahoran'Andriamanitra. Facile ny amono an'ilay olona tsy manana an Jesosy. Ka tsika efa manana Jesosy miavaka. Tsy tokony ho facile mihitsy ny amono antsika, non. Tsy manaiky an'izany anao a Jesosy, anao e. Tsy manaiky ny aretina izay alefanao, tsy anaiky. Tsy maty aho raha tsy amiandro izay alanao ahy ety ambony tany. Amen. Misy ny andro mahafaty tsy avy amin' Jesosy. Tsy avy amin' Jesosy. Alléluia. Ny nagaga anazy témoignage hoe mpanompon'Andriamanitra ny teny hoe nisy vehivavy anankiray nataony vadiny sorona, nataony sorona tao anatin'ny accident. Fa tsy tamiandro tsy androny amin'ny tompo ilay izy. Misy le andro fatesana tsy avy amin' Jesosy. De maty le vehivavy, de feno raha hitan'le mpanompon'Andriamanitra nentin' Jesosy izy tany ambany. Le teneniko hoe le tanàna ao ambany ranomasina. Le tanàna ao ambany ranomasina nentin' Jesosy tsirairay izy. Le vehivavy hitany mamafa tokotany, misy trano izy de mamafa tokotany izy de feno rano vatany. Fa gaga be izy nantony fa inona ity. De le anjely nanazava aminy hoe reo tsisy mahita an'izy ireo takonan'izao zany ny mason'ireo tsy hitan'izy ireo fa reo mahita le zavatra mitranga any. De hoy izy le anjely hoe izy io izy zay nazavaina. Izy io izy nataony vadiny sorona maty maty izy tsy amin'ny fotoanany tompo zany maty. De le fanahy ao fa rehefa tonga ho izy zay vao tsaroko le teny amin'ny apokalipsy satria za mandinika ny apokalipsy io foana 17 sa fahafiry tsy tadidiko hoe hampamoana ho izy amin'ny andro foarany, hampamoana ho izy zay maty any ambany tany ny any ambany ranomasina zay vao azoko le izy. Sa fe misy olo maty tsy amin'ny androny fa gejain'ny Satana ao. Amin'ny andro farany reo samy andalo fitsarana eo anatren'Andriamanitra daholo. Amen. Satria mamaky an'io fa ahoana zany any ambany ranomasina. Ambany ranomasina misy ina ambany ranomasina ho faty hisy olona mpamoana. Misy olona maty fa tsy amin'ny fotoanany. Amen. De le vadiny izy mbola tonga manao firaisana aminy ety ambany ety. Saina fahavetavetana. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika androka le fanahy mifahafatesana, fanahy mitondra aretina, foano hoe Jesosy io. Jesosy io. Raha ohatra ka sendra tsy salama hono ianao, Jesosy mangatany famindram-pony tompony tady Jesosy. Halleluja. Androka atsika zay fanahy mifahafatesana, fanahy mitondra aretina miankona atsika, mizana atsika, momba atsika rehetra. Raha kofa amin'ny rahan'i Jesosy tena mitsangana ianao dia tsy ambinina hoe amin'ny ankohonako ianao, amin'ny tenako hoe halleluja. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina Jesosy Kristy tompony feny Nazareta. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy mitondra aretina rehetra, ny fanahy ny marabo, fanahy mazisien zay manao plan, manao sorona anay Jesosy, tsisy ambinina amin'ny fiainako, tsy ambinina amin'ny ankohonako, tsy ambinina amin'ny zanako, non, tsy ambinina amin'ny ankohonako Jesosy. Rava zany amin'ny herinao, rava zany amin'ny herinao fanahy masinao, amin'ny tenako, amin'ny zanako, amin'ny ankohonako, ny aiziko Jesosy, arovo Jesosy amin'ny ranao, arovo Jesosy io. Halleluja. Ka tsisy hiala ety raha tsy amin'ny fotoana izay nalanao anay Jesosy. Ny fotoana izay efa nomaninao hialanay ny alanay Jesosy. Fa raha mbola tsy fotoana Jesosy hialanay amin'ity, niza ikombanay, niza hiady aminay, tsy ambinina tsy manan-kery, ny taratasy omanin'izy ireo, taratasy fahafatesanao omanin'izy ireo, torako amin'ny afon'ny fanahy masina, torako amin'ny afon'ny fanahy masina, zay rehetra soratin'izy ireo, ny accident, ny aretina, fahafatesana, rava amin'ny ran'i Jesosy, amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny tenako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambinina, torako amin'ny afon'ny fanahy masina. Non, alléluia. Merci Seigneur. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Misaotra Jesosy tsika. Misaotra Jesosy tsika amin'izay. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hanolo tena tsika an Jesosy satria noho ny famindram-pony
na afaka atsika na fahatsika nanao délivrance teto. Mbola le fanafanjo sy ny fitiavana afaka nitsangana atsika, afaka nivavaka atsika, afaka nandroka ny fanahy ratsy rehetra atsika, afaka nomeny fotoana atsika nivavaka teto. Aleloia. Tia atsika Jesosy, fitiavan'i Jesosy tena hitanao hoe tsy lany ritra. Amen. Atolotritsika ny Jesosy ny tena atsika, atolotritsika azy ny momba atsika rehetra, efa azy tsika. Misy olona ny mangetahita hivavaka fa tsy afaka. Misy olona mangetahita andre tenin'Andriamanitra fa tsy afaka. Fa ianao izaho mbola omeny Jesosy farafana zava-dehibe, le fotoana tena zava-dehibe. Mila fantatsika, indrindra atsika ty ivelany, ny eny Afrika atsika, mbola afaka atsika manana fotoana tsy azakazaka le fotoana. Fa ny aty ivelany azakazaka le fotoana. Azakazaka le anao mipetraka ivelany, azakazaka le fotoana. Amen. Tena misaoran'i Jesosy anao omeny Jesosy fotoana. Misaoran'i Jesosy anao mbola omeny fotoana hivavahana. Amen. Andao tsika n'olo tena manomboka izao ny fiainantsika an Jesosy, an Jesosy, ny momba atsika rehetra. Haleluia. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, indreto izay manolo tena ho anao, indreto izay Jesosy mitondra ny tenanay eto anatrehanao. Anjakao zay Jesosy, anjakao ny fiainako Jesosy. Izaho dia anao Jesosy, tsy manana afa-tsy anao aho Dado. Ianao no tompo sy Andriamanitra Jesosy, ianao no mpanjakako Jesosy, ianao no tompoko Jesosy. Akany amin'iza moa izay, akany amin'iza moa izay Jesosy, ianao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Anjakao ny fiainanay, anjakao ny hoavinay, anjakao ny mombanay rehetra Jesosy. Anao ny fiainanay, anao zay Jesosy, hamasino izay Jesosy, tsy hifangaroaro tsony izay Jesosy, fa tena andeha araka ny sitraponao. Arovy izay Jesosy, arovy izay Jesosy, tempolo ny fanahinao masina Jesosy, zay efa nafahanao teo, efa nandroka ny asan'ny maizina rehetra zay, nandroka ny asan'ny devoly rehetra zay, madio zay kehitriny. Avy Jesosy ao manjaka, avy Jesosy ao mitoera, avy Jesosy ao manjaka. Anjakao izahay, anjakao ny fiainanay, anjakao ny hoavinay, anjakao ny asanay, ny volanay, ny mombanay rehetra amin'izao tokantrano zao. Anjakao Tompo, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anao zay Jesosy. Haleluia. O velona zay aminao, maty zay ao aminao, zay rehetra ataonay ho voninahitra ny anaranao rery ihany, zay rehetra ataonay Jesosy dia ho anao rery ihany. Aza velana ny devoly fahefana izay Jesosy, aza velana ny devoly fahefana izay. Anao zay manomboka izao mandrakizay, mandra-pialana amin'ity tany ty, mandra-piavinao Jesosy, anao izay. Saotra Jesosy. Haleluia. Amen. Amen. Alohan'ny amarana antsika fotoana, vavaka antsika ho an'izay rehetra manana olana rehetra ao anaty problema, patseviny tompo eo. Hivavaka antsika, misy olona any mandalo ady tsy fantatsika. Misy olona any mandalo fahasahiranana, tsy manatrano kialofana, tsy manakoanina ao anatin'ny marary, tsy afaka mandeha amin'ny hôpitaly. Amen. Izao sy anao nefa mbola omeny Jesosy fofinaina, hivavaka an'ireny tsika. Amen. Dia raha manana koa tsika manome an'izy ireny. Amen. O Jesosy, hivavaka tsika an'izy ireny. Raha misy olona manana olana, tsika kristiana tsy malaky manome tsiny, na mipiara-mivavaka, na mipiara-mivavaka. Haleluia. Mila fantatsika hoe ina ny olan'ireo rahavaviko eo. Manana olana ravavinao mety mitaraina anao. Raha mananao manome, raha tsy manana moa anao, zay anananao foinao, omenao. Fa io Jesosy zay ataonareo madinika reo, izy ny ataonareo amiko koa. Haleluia. Fa tsika tsy malaky manome tsiny. Be dia maro ny kristiana malaky manome tsiny. Io lasa tsy zazary ny fiainana. Io lasa manao an'izao. Tsika mifampivavaka, mifampahery, mifampitondram-bavaka, mifampitondra ny mavesatra. Amen. Tsy tsika indray ny sasany tena aiza manampy azy, ataony hoe manampy io zao foana ataony. Tsy anjarantsika zany na le olona mpangalatra, na ny olona maniasa niny, na nina fetsifetsy, tsy tsika nome conseil an'le olona. No, omeo zay anananao, omeo, ary aza manome foratsany zay anome ihany koa. Haleluia. Fa iny eny valim-pitinao any an-danitra any, hivavaka atsika. Misy ny ravavinao mandalo olona, mitarainao, miteny aminao, enao indray manala baraka azy mandeha any amin'ny hafa. Tsy mety.
ivavaka atsika haleloia. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, izay Jesosy mivavaka ny sahirana mandalo olana, ao Jesosy ny mandalo olana mitokantrano, ao Jesosy ny mandalo olana mijaly, voakapoka, voateniteny tsy manam-bola ao amin'ny tokantranony, ampijaliany vadana Jesosy eo, ampaherezo izy ireny, misy zanakao Jesosy mitaraina no any, ao anatin'ny alina tsy matory mivavaka, ao anatiny Jesosy eo. Misy mandalo ady ao amin'ny tokantrano, ao Jesosy noho ny fanarahana anao, ao Jesosy eo. Ny tsy manan-kialofana, ao ny tsy manana tokona, ao Jesosy mitaraina mandohalika mitady ianao amin'izao fotoana izao. Jesosy eo, tsarovo Jesosy zany olona zany, tsarovo Jesosy eo ny zanakao, tsarovo na dia tsy zanakao aza, na dia tsy manompo anao aza, misy ihany Jesosy eo tsy manana hitafiana toriana, Jesosy malalo. Mamangia azy ianao, fangio Jesosy eo. Ataovy tafahoana aminay ka izay anananay dia ho fonay omenana izy ireny, izay misy aminay Jesosy dia ho fonay omenana izy ireny, fa izany no alalànanay fa mpianatra ao izay dia izay mifankaty Jesosy eo. Esory aminay ny fanesoana, esory aminay ny fankalana, esory aminay Jesosy eo ny sain-dratsy rehetra izay tsy avy aminao Tompo, fa ataovy hifankaty izay Tompo malalo eo. Ao ihany koa Jesosy maro ny mipetraka ivelany, mitady lalana handeha hody nefa tsy afaka Jesosy. Mety ny problema amin'ny mpampiasa, mety ny problema taratasy. Jesosy vao ny olana fa tompony vao olana ianao Jesosy. Ianao nampisaraka ny ranomasina mena ka nizaniza manana olana Jesosy. Aninjitra ny tananao ianao amin'izao fotoana izao Jesosy. Aninjitra ny tananao ianao amin'izao fotoana izao Jesosy. Esoro aminay ny fankalana Jesosy. Esoro aminay Jesosy malalo fa ho tia Jesosy eo. Ho tia afoy anome ho an'izay rehetra tsy manana izay. Ny tananao mahery aninjitra an'izay rehetra manana olana amin'izao fotoana izao. Ny tananao mahery Jesosy eo. Amany olana rehetra. Misy ny tomany anohany. Misy marary anohany. Misy mitady ny tavanao anohany Jesosy eo. Mitady ny tavanao, mitady ny vahaolana avy aminao, mitady ny tananao misy olatra Jesosy. Anokatra lalana ianao Jesosy. Anokatra lalana ianao Jesosy, na ny fantatro na ny tsy fantatro Jesosy ao. Izay ao anatin'ny olana, vao ny olana Jesosy, vao ny problema Jesosy ao. Alléluia. Misy olona mandohalika mivavaka amin'izao fotoana izao. Misy olona mandohalika amin'izao fotoana izao mitady ianao Jesosy. Misy olona mandohalika an-dranomasina amin'izao fotoana izao mitady ianao Jesosy. Misy olona an-dranomasina amin'izao fotoana izao tsy manan-kohanina Jesosy. Misy olona an-dranomasina amin'izao fotoana izao anatin'ny tebiteby aia Jesosy. Oh Jesosy, sokafo ny lalana. Nizaniza Tompo. Naiza Jesosy. Halleluja. Ka ny ranomasina mena na isokatra ny ranomasina mena, isokatra ny ranomasina, isokatra ny lalana, isokatra ny lalana, anokatra lalana ianao Jesosy. Halleluja. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Halleluja. Misaotra ny vahaolana omenao. Halleluja. Amen. Halleluja. Misaotra antsika Jesosy amin'izay. Ianao fa misy olana anaty olana, misy olana anaty problema, matoa Jesosy miteny. Dia amarana ny fotoana antsika amin'izao fotoana izao isaotra ny Tompo, isaotra ny Jesosy tsika. Amen. I Andriamanitra ry zanaka ary fanahy masina, misaotra anao lehibe indrindra izay nifanatrenao teto. Misaotra anao le alfa sy omega, fiandohana sy fiafarana. Misaotra anao le Tompo mpanjaka mahery. Misaotra anao le mahagaga sy lehibe voninahitra. Dia raiko ny anaranao Tompo. Mahagaga tokoa ny fiasanao aminay Tompo. Mahagaga tokoa ny fiasanao aminay isanandro. Isaorako ny anaranao Tompo. Isaorako ny anaranao ilay mahery Jesosy. Niaraka taminay teto ianao. Niaraka taminay nampandresy anay ianao Jesosy malala.
ka iva ny olana rehetra izay misy aminay tsirairay avy, iva ny problema, iva ny ady ara-panahy rehetra Jesosy eo, ny fatorana rehetra Jesosy eo, ny ady atrenay rehetra Jesosy eo. O Jesosy, maha-olana ianao, mpamaha-olana ianao, vaha-olana ianao. Misaotra sahady Jesosy eo, misaotra sahady fefazonay ny valim-bavaka, misaotra sahady Jesosy eo fefa niasa teto ianao, misaotra Tombo malala eo. O Jesosy eo, velombelona ny fananay, velombelona ny fananay Jesosy amin'izao maraina izao, ny atrenay amin'ity tontolo andro ity indray Jesosy dia efa apetraka ny ampelantananao, ny atrenay amin'ity sabotsy ity indray Jesosy dia hiaraka aminay ianao, tsy hamelanay irery ianao Jesosy malala eo. Haleloia, misaotra Tombo eo, efa apetrakinay aminao sahady ny programanay rehetra, ny asanay miara-panahy, ny ara-nofo rehetra, izay rehetra efa omaninay Jesosy eo, ka tsisy arombaka an'izany na andravana izany Tombo eo, fa ho tanteraka soamantsara. Ka dia arovo izay Jesosy amin'ity tontolo andro ity, arovo izay Jesosy amin'ny fisainanay, arovo ny lelanay, arovo ny fonay, ny tananay, ny tongotray, arovo izay satria izay ny tembonao masina Jesosy eo. Mio fisainana madio mandrakariva izay, fisainana vaovao aminao, fisainana Jesosy eo, mandeha araka ny sitraponao. Haleloia, misaotra Dado, tera laza, voninahitra anao, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Saotra Tombo, amen. Haleloia, saorantsika ny Tompo, amen. Dia misaotra antsika rehetra nahatra hatramin'ny farany amin'ny fanatrehan'ny Tompo, satria Jesosy no atontsika eto fa tsy olona, Jesosy no namantsika eto, amen. Dia raha mbola tsy tonga Jesosy, mbola miverina eto ihany tsika, satria ilay fiainam-bavaka important, satria izaho efa niteny hoe ty mois de décembre ity za mitohitohy ny vavaka ataoko, manana fotoana malalaka dia efa mivavaka, manana fotoana malalaka dia efa izay fotoana omeny fanahy masinao dia mivavaka atsika. Raha hariva rapito androany amin'ny mety amin'ny raina amin'ny 20 any koa dia apetraka amin'ny Tompo raha ohatra ka manana fotoana ihany koa ny atoandro apetraka aminy. Haleloia, satria ao anatin'izay vavaka mitohy izay zany manombo ny nofontsika. Haleloia, dia tahiny Tompo daholo dia mirary tontolo andro mahafinaritra antsika rehetra, amen.